tsy misy amin'izao tontolo zao nomenao n'izany na fenona amin'izao tontolo zao zany. Miorooro fatratra ny Satana Jesosy androany ary rehefa vaky rifatra sady reo kanefa na lasa ary izy mbola maloto ny toerana izay nitoerany mangataka aminao zahay. Io ny rano Jesosy malala izay hoentinay eto anatrehanao. Raha mety ianao Jesosy malala ny anamasina n'izao rano izao ho voninahitry ny anaranao. Ko ankehitriny Jesosy malala, tonga ny fotoana izay ijoroanay eto amin'lohanao fahagagana voalohany nataonao Tompo. Rehefa tamin'ny fampakaram-bady dia nakaokany ianao, da namasina azy ary namay voninahitra amin'ny mpanambady. Ankehitriny koa ianao manomay voninahitra anay sy manamasina anay. Io ny rano mba hovay ho tonga tena rahanao mihitsy Jesosy, izay ala ny Satana, tsy tiany Satana. Tompo, melohan'izany anefa nanome anay fahefana ianao ny amotehanay ny asa ny devoly ao anatin'ireo rano rehetra ireo, satria fantatray rano mandrotra izy io doanina indray namponomerina fahiny, misy fanahany maty satria famonon'olona teny, fanasan'olona lamba, tsy afaky ny jiramazany Jesosy malala ny fanahy ratsy fa ianao ihany mahafaka azy. Ko ankehitriny ara Jesosy malala, ianao no nanome fahefana dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy velona sy mahery avy any Nazareta no andidina ny asa matin'ny Satana rehetra ao anatin'izao rano izao. Levina tsy manan-kery tsy manam-pahefana tao anao Satana, potitena amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy mahery avy any Nazareta, mivoaka tao anao, tsy manana hery tsy manana fahefana tao anatin'ny potitena amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy mahery avy any Nazareta. Zao ankehitriny zao dia mivoaka tao anao Satana, kalan'olondro mavazima zay zava-bindana vovopaty sy miranopaty rehetra miala tsy manan-kery tsy manam-pahefana, ravaravana amin'ny anaran'i Jesosy anareo Satana, tsy manana hery tsy manana fahefana tao potika sy nintsy amin'ny anaran'i Jesosy. Satra Jesosy, ianao Jehova nefa niteniny aminay manao hoe dia ho fafazako rano madio anareo kadio, ny mba ho afaka amin'ny fahalotonareo rehetra sy ny sampinareo rehetra no hanadiovako anareo. Omeko fo vaovao ianareo, esoroko aminareo ny fo vato ka omeko fo nofy ianareo, ary ny fanahiko nataoko anatinareo mba aizanareo anaraka ny lalako sy hitandrina ny fitsipiko ka hanaraka azy. Sotra Jesosy, nomenao fo vaovao zay dia fo nofo, nomenao fanahy vaovao zay mba hanarahana anao dia le fanahy mahery fa tsy fanahozy. Ko amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina no namasinana amin'izao rano izao, ho tonga rahanao Jesosy. Amen. Indraiky Jesosy Tompo Isaio Tiene lavuzi afanao atanzao rifanai masimo
Andriamanitra hiasa amin'ny trano, hiasa eny amin'ny lalatsara rehetra eny hatrany ambany any amin'ny réseaux sociaux mihitsy no hiesana dia mandrapavitan'izay tsika dia hihira ho voninahitra Andriamanitra irery any. Andeha ary ataontsika ny firana fifoazana fa firana fanampiny azafady, firana fanampiny fa 40 tsy vita mpononena, tsy vita andranomaso, ny asa mpamonjena tsy azo atao ifampiandran-draso.
sitrana antsika firana fanampiny fahaenina no ataontsika firana fanampiny fahaenina. Ny teninao Jehova ray mahery izay nomenao anay dia teny tsara sady mampahery ka mampifaly ny fonay. Zao tsika dia miomana sady ny andray ny tenin'Andriamanitra izay ambarandroany tontolo dia tena ataovy amin'ny fonao mihitsy hoe mahery zany tenin'Andriamanitra izany. Mba samy andray isaky ny etazy avy aty amin'ny 4e misy iraka any amin'ny etazy any ambany rehetra any midina any mba misy iraka manao fanamiana mba manotrina ny ondrin'Andriamanitra. Firana fifoazana fahavalo ao amin'ny bokira fifoazana saotra sy dera no asandratray mba ho anao Andriamanitra hoe fa aina no nanavotanao anay famindrampo no namonjenao anay. Ny birao any rehetra any izay mety ho birao fandraisan'olona na birao fiasana dia sokafan'ny tompona andraikitra avokoa zany dia esan'ireny mpiandry reny esana daholo ny birao na birao aniraka na birao aniza na birao aniza izay tokony ho esana dia mba sokafana amafazana rahan'i Jesosy. Saotra sy dera no asandratray. Baba,
faharoamborapolo ao amin'ny firana fifoazana ihany a ary raha fisinota maro ity tany ity efa karakaina dia iova endrika ka izao valaky ny rendrarendrany sy trotraky ny alitoana. ry havana malala rehetra ao amin'ny tompo a ampitomboana amintsika neny fahasoavana amampiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo. Malahelo Jesosy ry havana, malahelo Jesosy ry havana,
satria viravirainy devoly ny fiainany zanany. Malahelo Jesosy ry havana satria hitako zao izy ny fampahorianany olona dia le oloko any Egypta hidina zao amonjy azo izy. Hitany Jesosy ny fahorianao tonga eto amin'ity toerana ity, ary nanokana andro alatsinainy itsika hitodiana aminy, hivavahana aminy, hiresahana aminy. Ako fantatrao fa tsy ianao nefa maika talohany zany, fa Jesosy mihitsy ny malahelo ny amin'ny famotehany Satana ny fiainantsika. Fa ty le andro nataony Jehovah andresentsika rehetrarehetra n'izany miaraka amin'ny Jesosy androany amin'ity fifadikanana ity le andro nataony Jehovah andreseny Jesosy an'izany tahaka ny fandreseny teo amin'ny hazo fijaliana nandresiny fahafatesany. Raha niditra teto ianao tao anatin'izany alahelo niaraka tamin'ny tompo izany, fa tahaka ny nananganana ny Kristy tamin'ny maty izy no hitsangananareo indray amin'ny fiainam-baovao. Ka raha niditra teto ianao zero, raha mialeto ianao misy Jesosy miaraka mody aminao any ivelany any ry havana ho voninahitr'Andriamanitra zany. Zany ny mampalahelo an' Jesosy mahita antsika ao anatin'ny fahoriana ary hitondra mibavaka ny asa ray manontolontsika amin'izao fetin'ny asa zao. Arabaintsika rehetrarehetra tratry ny fetin'ny asa, samy manana ny fomba anehoany an'izany. Zao tontolo zao maneran-tany, afaka milahatra ny sasany, afaka manao hetsika syndikal. Ny any France zao dia manao an'izany ho fanoherana ny réforme na retraite zay nentin'ny fanjakana frantsay. Manana ny fomba anehoany any izy. Misy olona mandeha mihitsy hoe tsy asa zay androany, fa tsika eto iona amin'Andriamanitra mihitsy amin'ilay asa napetraky ny tompo atsika. Andao hitsangana amin'ny voninahitra an'Andriamanitra satria izy ny hitarika antsika amin'ny zavatra rehetrarehetra zay tanterahany eto androany, ka dia ataovy mifantoka amin'izay ny fo sy ny saina maneritreritra hoe hiatrika ny voninahitr'Andriamanitra, ary izy ilay tompon'ny asa no mendrika omem-boninahitra voalohany indrindra, dia tena ho ataontsika amin'ny fontsika rehetra izany. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany. Halleluja! Masina, masina, masina Jehova tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Toitoya anome voninahitra an'azy androany, ary malalaka ny fotoana anomezantsika voninahitra azy androany. Andre zavatra betsaka tsika ianka ao amin'ny fibebana tanteraka tsika, famelony zavatra rehetra koa araka ny fampianaran'ny dada hoe tsy misy manam-boninahitra miona zany ka tonga dia resaka, fa fanomezam-boninahitra aloha ny fatao voalohany dia hanome voninahitra an'Andriamanitra fotsiny tsika ao ny tompony andraikitra isan'ny tokony hitarika antsika amin'izay ho tanterahana androany, fa ny anomboantsika anazy zany fanomezam-boninahitra zany. Salamo 7:100 ny andiny rehetra no vakitsika rehefa vita zay, dia satria zany salamo zany dia mifampitoana antsika mba hideran'Andriamanitra. Ny salamo no miteny an'izany ary ho vakitsika zany dia ny firana 12 nataontsika hoe Jehova ô derainay ianao, ankalazainay ny anaranao izao rehetra zao manajanao farainay ho mandrakizay. Salamo 7:100 ny andiny rehetra amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe Alleluia. Midera ianareo mpanompon'i Jehova, midera ny anaran'i Jehova, isaorana ny anaran'i Jehova hatramin'izao ka ho mandrakizay, hatramin'ny fiposahany masoandro ka hatramin'ny filetehany no deraina ny anaran'i Jehova. Avo ambony jentilisa Jehova, ambony lanitra ny voninahiny. Izany tahaka ny Jehova Andriamanitsika izay mipetraka any amin'ny avo, nefa miondrika mijery ny any an-danitra sy ny etỳ an-tany. Manangana ny malahelo hiala amin'ny vovoka izy, ary manandratra ny manitra ho afaka mizezika, mba hametraka azy ho namany mpanapaka ny olony, mampitoetra tsara ny momba izy, fa mahatonga azy ho renin-jaza mifaly. Halleluja. Amen. It's
Vavaka tsika riava Jesosy anandratra anao eto zay fampanjaka ianao zay rehetrarehetrareto ny ompo-po iompo-tsaina iompo-panany me voninahitra anao Jesosy tena tsotra ny vitanay tsotra fampiarahanay amin'ny iran'ny anjely zany manao hoe masina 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 Jehova tompony maro eniky ny voninahiny tany rehetra amen. Jehova o Jehova o
alohanao dia ataovy hoe Jesosy ao anolohanao dia omeo voninahitra izy, ataontsika fotsika rehetra zany fanomezany voninahitra anazy. Jehovah zao fotoana zao fa aloha ianao iona amin'Andriamanitra tokana ary aza olombelona nomena voninahitra androany fa meo voninahitra ny tompo Andriamanitra ao. Jehovah masina Jehovah tompony maro eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Afaka maso toerana ianao. Tanjon'Andriamanitra androany ilamaraka asitsika rehetrarehetra tonga eto reto. Raha te ilaminaraka asitsika ary ao fotsiny toromarika. Aza miziriziry amin'ny hevi-diso fa mety zavatra kely foana dia ampitsimbadika tanteraka ny fiainanao androany satria tsara io Andriamanitsika io. Aza mieritreritra zany ianao hoe Andriamanitra dia contranao. Matetika zany manko ny zavatra tena betsaka ao anatin'ny tsaintsika hoe Andriamanitra dia contrana. Isaky misy zavatra mibatiako atao dia contran'Andriamanitra. Tsy ariavana. Andriamanitra tsy contranao zany. Izy ary ny tena momba anao satria zany foana ntsodrano. Indro manina ozy izy momba anareo mandrakariva para-pahatonga ny fataperan'izao tontolo zao. Momba anao Andriamanitra. Noho izany aza mieritreritra mihitsy anao hoe zay zavatra mpanaoviny anao dia hitondra anao any amin'tsy izy. Fa mahatoky Andriamanitra ary tsara izy ary mpanao ny tsara izy. Za mety mbola manao ratsiratsy fa Andriamanitra manao ny tsara. Zay natonga nananao an'ilay hira teo hoe ataontsika milamina indray aloha. Tsika zany tsy andeha amin'ny fahazarana mihitsy hoe rehefa Jehovah hoderaina ianao dia tsy maintsy hoe miazakazaka be. Fa raha mety tarihina tahaka an'izay tsika mahafinaritra miaraka amin'Andriamanitra. Mbola hitohy hideran'Andriamanitra mankotsika zao. Mbola hitohy hanome voninahitra dia amin'ny fotoana fanomezam-boninahitra tena meo voninahitra izy.
aiza mbola mibebaka aloha. Zay manko matetika problème amin'ny fotoana fiderana dia tsy midera ilay olona, amin'ny fotoana fibebahana koa dia tsy mibebaka izy, amin'ny fotoana ny toroteny dia matory tsisy nininona ho azy zany. Fa amin'ny fotoana ny fiderana dia tsy hanao vavaka fibebahantsika, ary amin'ny fotoana ny fibebahana tsy hanao vavaka fiderantsika. Fanome voninahitra an'Andriamanitra tsika amin'izao fotoana zao. Tsara ny Tompo, tsara ny Tompo isan'andro isan'andro. Tsara ny Tompo isan'andro isan'andro. Mahafinaritra fa manomboka miovina reo. Andao mba hitehaka ho anareo androany aloha Zany ane dia efa fibebahana manaiky tariny. Fa tsy hoe na dia izao fotsiny ihany, hatramin'ny farany ihany dia iny. Tsara ny Tompo. Mbola mampianatra zany mandeha zany ilay mpitarika, tsara ny Tompo. Dia nenazy isan'andro isan'andro. Dia mitendry ilay mpitarika, isan'andro isan'andro. Dia tsara ny Tompo. Fa rehefa hoe tsara ny Tompo isan'andro isan'andro, tanareo fa miara mirodorodo sika. Raha iray ny tafika resany fahavalo. Ndao mbola me voninahitra an'Andriamanitra indray tsika. Tsy maninona fa eniko tamin'le publicité iny moa misy an'le hoe mahatoky loatra iny. Andriamanitra dia mitovy amin'ny teniny, tsy andao atsika zany Andriamanitra. Mahatoky izy fa zay lazainy tsy maintsy tanterahana. Zay Andriamanitra zay lazainy tsy maintsy tanterahana. Mahatoky izy andao hitsangantsika. Dia hirany zany iry zany tsika hoe mahatoky loatra ianao Jesosy, tsy andao tsy amela irereny antsasadalana ianao ry Tompo, tsy amelanao zany izy ny vadinao mamelanao eo antsasadalana, reto miaraka amin'ny reto mety amelana eny antsasadalana, fa mahatoky Andriamanitra. Ary ataovy amin'ny fonao zany amin'ny fotoana rehetra androany tontolo, fa mahatoky loatra izy, tsy amelantsika irery eo amin'ny fiainantsika.
Panzakanao voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany. Haleloia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Afaka maso toerana vetivety ianao. Ny olona mino nareo ve loha mino fa hiala eto dia hikarakara ny fiainanareo Jesosy e? Mino ve nareo? Mino sa tsy mino e? Ny olona mino zany dia ezan'izy hoe mino. Minoko? Mino e. Ny ankizy kely tsisy tsy mino ny datany, fa rehefa hozy data hoe hitondra mofo anao adininy izay. Nisy zavatra nanirahako ny zanako mihitsy dia hozy mantsy azy. Andana aloha vetivety sahirana zany io. Andana aloha vetivety ianao. Fa rehefa avy eo ataoko câlin. Dia lasa nanao an'ilay asako. Tany. Efa rivariva amin'izay ny andro. Dia jereko izy mipetraka eo amin'ilay seza sady miandro. Dia maninona eto ianao ty? Miandry an'ilay câlin hozy izy. Mino ilay zanako zanak'Andriamanitra ianao mino azy. Matoky azy amin'ny alehanao rehetra. Tena mbola tsy mivaly ary zao ilay momba ny asa rehetra meo voninahitra fotsiny ny Andriamanitra ao fa ainy atao io. Voninahitra ao an'Andriamanitra rery ihany. Haleluya. Masina Jehova tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Raha mba fantatrareo manko ny lanjan'izany hoe eniky ny voninahiny tany rehetra. Lohalika rehetra hozy izy mandohalika ao anatrehany.
ny lela rehetra mivera ny anarany na ny any an-danitra na ny aty ambany masoandro enona ny any amban'ny tany ary zany ny herin'ny Andriamanitsika ka voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany. Halleloja! Masina Jehova tompony maro eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Inona nampiroroany fahavalo anao zany fotsiny ataovy ao anatin'ny lohanao eniky ny voninahitran'Andriamanitra ny tany rehetra, tsisy ny nina azo ny fahavalo atao eo afa-tsy ny mandohalika amin'ny anaran'i Jesosy. Marina zany. Ka andaotsika me voninahitra an'Andriamanitra voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany. Halleluja! Masina Jehova tompony maro eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Zaraiko aminao fa ny anahy Jesosy mahavita ny fiainako. Mahavita ny fiainako va izy dia tsy havita ny fiainanao. Na rary atadidinareo saika maty fa velona ny andro sisa iainako ketiko manompo. Ndao hitsangantsika. Jesosy no anjara soa. Ataovy reny Jesosy mihitsy zany. Enao no anjara soa Jesosy. Zay mahafa-po tokoa so tsy manam-paharoa. Ay anao Jesosy, un point c'est tout. Ninina filazan'ny olona ana fotsiny Jesosy ampiazay. Ataontsika mihajahaja tsara le mba ampy kosa tsika avy moa andehanao an'izany arian'olo un point c'est tout mba amin'ny eo anatrehany devoly fahavalo koa tsika ny devoly manao zay aninatsika fa misahy mitsoroko hoe ay Jesosy ampy zay. Ataovy Jesosy tsara Jesosy no anjara soa Sai mafapo tukuaso Simana parua Ayu Jesosy Ayu Jesosy Jadi Tuare Ayu Jesosy Ayu Jesosy Kitia Ataovenareo sy Jesosy aza mbola mitehaka. Ataovenareo sy Jesosy rery dia alefasinareo rery arany miry. Mandrakizay torio anarerery ihany dia ataovy reny Jesosy.
Voninahitra ilay ao an'Andriamanitra leriany. Halleluia! Masina Jehova tompony maro. Eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Afaka mastoeranareo dia andre tenin'Andriamanitra tsika bebaka ao aorianan'izay meko anao pasteur Erzora tsy andavana ny fanohizana indray neto amin'ny toerana eto. Misaotra tompoko. Tiaka mafy be ho an'ny pasteur Romia. Ilaina ihany ny fanome voninahitra tahaka an'izany ary miaraba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Miaraba koa antsika ny ampitan-dranomasina any satria ampitaina amin'ny serisery-be fandraisana ho any antsika any amin'ny faritany rehetra dia manonona ny fiadanan'ny Tompo amintsika rehetrarehetra. Za mahita olona tahian'Andriamanitra androany aza mbola ingena aloha ny tanana misy efa manaotro izao ianao zany raha raitsinao ampinono fa raha ozy izy ianao hoe aizako inona kiny idirana ndanamody ndanandrahoany sakafo dia mihinana hanina indray vomafy ianao raha tongety ianao ka hoe andeha mbo hijery dia maninona ohatrany hoe be dehibe ilay olona mony fadikana dia fa inona ary ny any dia ho hitanao eo izy fa ny atao eto aloha dia hivavaka no atao hoe tsy hideran'Andriamanitra. Tsisy fizarana kakapisan rehefa mirava, tsisy fizarana shek rehefa mirava, fa raha mety ianao dia hoentina mivavaka ianao androany. Isika koa samy mivavaka. Izao rehefa manohatra mesaza ty amiko ianareo eto mivavaka pastera dia valiko hoe efa nivavaka aloha va ianao. Fa ny ataontsika dia hoe eto mivavaka dia ianao tsy hivavaka. Fa ozy hoe miara mivavaka izy isika zany hoe hoentiny eo amin'i Jesosy ianao. Eny ary tonga dia tenin'Andriamanitra avy hatrany tonga dia vavany sotra ny ray aman-dreny tamin'ny fiankofana teo fa nandray tenin'Andriamanitra no entiko amintsika. Tsika dia miorina mandrakariva amin'ny tenin'Andriamanitra. Luka 4:12 andiny 5:20 ka hatramin'ny 5:30. Filazany tsara araka ny Luka 4:12 andiny 5:20 ka hatramin'ny 5:30. Ianao zao anao fifadikanina dia ny lôjika aloha zany mitondra baiboly ianao fa tsy hoe andeha hanao baolina tsika. Raha hanao baolina zany dia mitondra godasy ianao. Fa voalohany indrindra raha hamonjy fivadikanina ianao dia tokony misy baiboly manoloana anao satria hivavaka no alehantsika ty. Luka 4:12 andiny 5:20 ka hatramin'ny 5:30. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy rehefa hitantsika izany. Ary nisy vahoaka betsaka niaraka tamin'i Jesosy dia nitodika izy ka nanao taminy hoe raha misy manaraka ka tsy mankahala ny rainy sy ny reniny sy ny vadiny sy ny zanany sy ny rahalahiny sy ny anabaviny eny ary ny any koa aza dia tsy azo ekena ho mpianatra izy. Na zoviny tsy mitondra ny azo fijaliany ka tsy manaraka dia tsy azo ekena mpianatra izy. Fa iza moa aminareo raha tanao tilikambo no tsy mipetraka aloha mihevitra izay lany anaovan'izany na misy avy tany azy na tsy. Fa andao rehefa manao ny fanorenana izy ka tsy mavita
dia hanjatsa azy izay rehetra mahita ka anao hoe ny olona eo dia nanomboka nanao trano fa tsy nahavita. Ary izy moa ny mpanjaka raha andeha hiady amin'ny mpanjaka hafa no tsy mipetraka aloha mba haka hevitra tsara na mahay mandresy ilay mitondra 2 alina amin'ny 2 alina izy na tsy. Fa raha tsy izany, raha mbola lavitra ny mpanjaka anankiray dia mpitondra teny izy ka hangataka fihavanana. Ary toy izany koa nareo rehetra izay tsy mahafoy izay rehetra nanareo dia tsy azo ekena ho mpianatra. Ko tsara ny sira, fa raha ny sira aza ny tonga matsatso, indray no asira azy. Tsy mahasoa ny tany na ny zezika izy, fa riany olona izay manatsofinay miaino aoka izy eno. Amen. Ray masina. Amen. Jesosy ato no miresaka. Jesosy mampianatra. Raha tia hanaraka anareo dia reto misy fepetra. Misy zavatra takiany Jesosy. Ny olona anankiray normal alohan'ny hanaovana zavatra anankiray dia tokony manao étude aloha. Tokony manao inona? Tokony manao planinina tsara. Ho vitako ve zany? Ary ny secret voalohany raha nao zavatra sika na angataka zavatra aloha dia hoe apetraka amin'ny Jesosy io. Apetraka amin'iza? Apetraka amin'ny Jesosy. Hoy Jesosy eto, raha misy olona anankiray hoy izy ianao tilikambo, ny dikany io dia hoe misy projet anankiray zany ho atao. Eritrereto tsara aloha ho vita ve zany sa tsy vita? Fa aza manomboka an'ilay izy amin'izy aloha. Raha tsy ho vitanao io na tsy manana ny hery amin'izany ianao fa imezan'ny olona ianao ataon'ny olona firesaka hoe tony koa nga olona nanao trano nefa nijery ilay izy tonga eo amin'ny tafo izao dia miantona. Asa inona ngano nahazo azy? Jesosy io mampianatra io ary mahafinaritra ny toe-posy ny tampanataka an'izany hoe ampianarin'i Jesosy tsika. Eto misy pastera namana hoe ankalaza ny 70 taonany. Fa ny anazy tsy mba natombony taminy hoe andao tsika hiara sakafo any amin'ny hôtely na ny espasy. Fa nanomboany azy dia hoe andao hifady hanina. Dia ozy mantsy reto ray aman-dreny reto hoe mahereza ray aman-dreny fa natomboko tamin'ny fifadikanina ilay izy fa tsy natomboko tamin'ny hoe andao tsika ho any amin'ny espasy hinan-kanina. Samihafa zany apetraka aloha zany Jesosy. Satria na ahoana zany tona mbavaka an'ireto bravo reto tsika ohatra. Tsy maintsy misy projet ao anatin'ny lohany. Sa ahoana ray aman-dreny fa tsisy projet mihitsy ve? Lany azy zao. Dia za zany eto. Dia mijoro fotsiny tsisy vina, tsisy ninona, tsisy vision. Dia ahoana? Eto fotsiny ka. Olona tsy normal zany. Fa raha pitarika dia tsy maintsy misy vina. Dia ianao koa tokony manana vina zao. Inona re zao ny vinanareo apotra amin'ny écran sainareo samy mbo mieritreritra. Fa misy vina aloha tsy ho tanterahan'i Jesosy mihitsy. Na hoentinao ambavaka eto ary. Raha hitondra ambavaka mivadinao ianao mba hoe ho faty izy. Tsy ho tanteraka mandrakizay zany. Sao dia diso ianao aloha raha zay aloha. Efa mahasositra mihitsy ny rangahy iny na iny madama iny. Jesosy alaivo izy dia izy ny tompo tsy anako. Io ny anjaranao. Ka le planinina mihitsy aloha no ateo amin'ny Jesosy. Jesosy mihitsy ngelina mampianatra eto anomboka projet ianao. Ndao ary aloha. Étudier tsara. Vitanao aloha ve zay? Zay ny antony. Ary io mampatonga Jesosy miteny hoe raha naraka nareo dia hoeto le azo fijaliana hoeto isan'andro fa tsy mpianatra. Ny olona anankiray manao zavatra tompoko rehefa manao izy dia tsy maintsy mahazo kritika aloha. Na tianao tsy manatsafidy zany manandramanka ianareo manao projet mividy tany dia mividy tany ianao misy miteny ao dia atao inona izy zao dia inona zao nataonao eo dia mitatitra vato indray ianao dia 4 metra zao ny trano ataonao dia miainga amin'ny fototra dia 4 étage zany io dia rehefa ampovoanao dia manam-bola ve ianao. Fa raha amin'iny ianao no mijanona dia ahoana? Tsy vita ilay trano. Tsy vita. Ka alohan'ny atombohan'ilay zavatra ataonao aloha. Hoeto amin'ny Jesosy. Hoeto amin'ny Jesosy. Na ikoty sipa ary nareo. Raha zakako marina moa zany ty fona fa pastera.
dia hoety koa izy io ka raha ilay vehivavy moa zany lehilahy ianao dia mitondra tomobile izy dia zakanao zany hoe mba manana fiara koa ve ianao zany ty olona ho alaiko vady ty manana fiara ny anany efa bisikileta dia ahoana re zany ianao ihany ka azo atao zany fa enao fotsiny mila tena hoe mijoro zany eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra hoe za zany ary tena hoetiko aminao ty ary io ihany ny fototra voalohany hoetiny eo amin'i Jesosy ny zavatra rehetra hitady asa ianao zao hoeto eo amin'i Jesosy aloha inona ny diplomanao reto hoetiko aminao i Jesosy dia teneno le zavatra mba irinao raha mitady asa zao nareo dia inona ny fanirianareo ary rahan'izay mitady asa Andriamanitra tsy misy faniriana ny zanak'Andriamanitra dia izay aloha dia efa diso io tonga ao amin'ny tompon'orinasa zany ianao mitady asa tompoko dia inona ny asa tianao tompoko ary aiza ny CV-anao raha ny faniriako dia izay menareo dia izy le tompon'orinasa gardien zany za kosa ve tompoko manana lisansa dia gardien kanefa le olona tompon'ny orinasa zany manontany hoe inona ny mba fanirianao dia makany amin'i Jesosy tsika teny mba faniriako samy mba mitanisa raha mangatakasa zao nareo dia inona avy ho an'ilay tsy manana saotra tompoko ny paster miora zany directeur ny sasany PDB ony ingénieur docteur fa za zao mitenanareo fa raha angatakasy nareo araka ny Timoty voalohany toko 7 voalohany dia hoe mahatoky zao teny zao raha misy maniry ny asan'ny mpitandrina dia maniry asa tsara izy ka raha angataka zany nareo dia hoe Jesosy ataovy pastera kanefa io moa misy antso hoe misy midobodoboka zao mifony ihany ianao zany le izy tady voky eto ny fony ny zavatra tiany ny tenin'Andriamanitra tenena dia ataovy mifanitsy amin'ilay mpinanin'Andriamanitra ny mpilanina anao tompoko dia tanteraka io zay fotsiny Andriamanitra kosa ve dia hiteny ianao dia tsy omeko asa mihitsy ianao jusqu'à la fin du monde sia fa matoa le izy tsy milazaka misy zavatra tsy mety ao dia omeko arany tsy ambaratelo raha mpivarotra nareo ny mpivarotra konjokonjy aloha dia tsy atao mpivarotra mihitsy ina ianao madama agnakaina fa tsy fanamboly tsy natao mpivarotra iny fa ny mpivarotra na tsy mahita ary le olona dia mitsika izy ahoana tompoko mandroso na tsy tokony androso ara le olona dia mandroso tsy ambaratelo zao zany tena ekeko misy tokoa ny asa maizina hoe misy mamafody amin'ny fivarotantsika fa indraindray na ny faharitasaina ara tsy raisitsika zaza mahita hoe misy tsatoka mihitsy ny ty tsinako ty ndore mandreny sao so dia misy ody fa rehefa dinihana le olona rehefa mandray client amin'izay izy ahoana tsisy manaraka tsy efa hitanao mipotra koa hoe vidiny dia olona tsy dia hiditra amin'ilay fivarotana zany zany kosa ve nandraisanao azy amin'izay fotoan'izay ny sakana tsy avany amin'ny devoly tsony fa ava izy avany amin'ilay olona mpivarotrako ary io ny antony riavana mila anamboarana ny nify raha bangy ianao dia mila manao solo nify eny tompoka dia andao ary tsika hoe tena hoe hifantoka amin'ilay tenin'Andriamanitra misy hiranankiray ty refrain ihany nataontsika refrain ihany tena refrain satria resaka manongana momba n'izany azy zany isika refrain ihany natao ole tonikira hoe matokiny tompo ianao ny zavatra rehetra haika tao ny zavatra rehetra haika tao
kibina sinikamsa nizamata rehetra nizamata rehetra anyata versika refrain matukitomboiana nizamata rehetra anyata Exodus toko faraka amby efapolo efa vita tseo zany ny voalohany aloha tsy amaratelo voalohany zany aloha amin'ny resaka momba ny asa mila manao planification anao fantatrao tsara raha omenanao ve le asa tena vitanao ve io mila manao étude koa ianao raha manao projet na manao asa teny ianao na asa birao ianao zay ho angatahanao zany promotion io raha lasa chef de service ianao zakanao ve zany fa ho tonga eo aminao tokoa le promotion dia aveo anao hiteny rehefa aveo raha vao tsy miorina tsara hoe takizay ihany tsy nangataka nyity promotion ity vizany ianao raha izay dia vakitsika ara le izy Genesis toko faraiky amby efapolo azafady re tompoko mamelany elokay aza mbo tratran'ny olona 10 hoany afa mahita ny Jakoba mihitsy ianao Genesis toko faraiky amby folo andininy fadimy amby folo ka hatramin'ny fahaefapolo miresaka kely tsika momba ny Josefa androany Genesis toko faha raiky amby efapolo andininy fadimy amby folo avare Genesis 41 15 40 vous avez compris saotra tompoko ka tsy mahay raha amin'ny teny frantsay hoe et Pharaon dit à Joseph tsy possible amin'ny anaran'i Jesosy mamaky ary tsika ary ho Farao tamin'i Josefa nanofy aho ka tsy misy malaza ny hevina ary zao nahare fa ianao hono raha mandre nofy dia malaza ny hevina ary Josefa dia niamalan'ny Farao ka nanao hoe tsy ahy zany Andriamanitra nilaza izay valiny hiadananao ry Farao ary ho Farao tamin'i Josefa nofiko fa indrono nitsangana teo amoron'ny ely aho ko indry nisombo vavifito matavy sady tsara tare niakatra avy teo nilona ary nihinana teny amin'ny ararata ireny ary indreo nisy omby vavifito hafa koa niakatra nanaraka ireny miozoozo sady ratsy tare indrindra no mahi ka tsy mba hitako izay ratsy toa azy teo amin'ny tany Ekipitra rehetra ary ireo omby vavifito mahi sady ratsy tarea dia nihinana ireo omby vavifito matavy zay ny aloha azy ary rehefa nihinana azy izy dia tsy fantatra akory fa efa mby ao an-kibony ireny fa mbola ratsy tare tahaka ny tamin'ny fahiny azy dia nahatsiaro aho ary hitako tamin'ny nofiny indray ka ndreo ny salombary fito niseho tamin'ny taony iray sady vokatra ny tsara ary ndreo kosa ny salombary fito sady malazo ny maivam-bo main'ny rivotra avy any Atsinanana niseho nanaraka ireny ary ny salombary maivam-bo dia nitelona ny salombary fito vokatra ary nolazaiko tamin'ny omby asy zany nefa tsy nisy nalaza ny heviny tamiko eo aloha ngambany aloha dia manoitsika faharoa Andriamanitra dia mametraka fahitana sy vision ao anatinao hoy aho raha misy ny fotoana tena tsy azonao mihitsy le izy tsara manantona mpanompon'Andriamanitra ianao inona ny dikan'izao tsy maninona manantona ny dada satria be dia be isika ry havana no nahazo fahitana fa mionona fotsiny amin'izao eto dia miandry fotsiny dia nefa ne ety ilay tenin'Andriamanitra
naverin'Andriamanitra tamin'ny Farao indroa le izy. Zany hoe misy fotoana Andriamanitra efa miteny amintsika hoe zao no ataonao amin'ny ho asy io na amin'ny fandrarahana mba havokatra anao, fa rehefa tsy harahanao zay dia tsy mahomby ianao. Zay no natonga na hoe nampihira-le hira teo zany maty ny tompo ianao. Dia raisitsika ary ny 9:20 amin'izay. Ary io Josefa tamin'ny Farao, ny nofon'ny Farao ray ihany dia ray ihany izay efa ataon'Andriamanitra no nambarany tamin'ny Farao. Ny omby vavy 7 tsara tarehy dia 7 taona, ary ny salombary 7 vokatra kosa dia 7 taona iray ihany ny nofy. Ary ny omby vavy 7 mahi sady ratsy tarehy izay niakatra nanaraka ireny dia 7 taona, ary ny salombary 7 tsy nisy vo sady maina ny rivotra fianatsinana dia 7 taona mosa reny. Izany dia efa nolazaiko tamin'ny Farao teo hoe izay efa ataon'Andriamanitra no asehony amin'ny Farao. Indro izy 7 taona zina indrindra eran'ny tany Egipta rehetra, ary manaraka izany kosa dia isy 7 taona mosa reny ka ho adino ny fahavokarana be rehetra amin'ny tany Egipta, ary ritry ny mosary ny tany, ary ny fahavokarana eo amin'ny tany tsy ho fantatra noho izany mosary manaraka izany, fa ho mafy indrindra izany. Ary naverina indroa ny nofon'ny Farao satria voatendrin'Andriamanitra izany zavatra izany ka ho tantarahan'Andriamanitra faingana. Eto amin'izay, eto amin'ny 7:30 eto le anjaranao. Misy ny anjaran'Andriamanitra manome an'le fahitana, manome an'le tsindrimandry. Fa eto amin'ny 7:30 teto anjaranao amin'izay, satria anjaran'i Josefa amin'izay miantisipe an'le izy amin'ny anaran'i Jesosy. Koa ankehitriny aoka Farao izaha lehilahy manan-tsaina sady endry ka hanendry azy hanapaka ny tany Egipta. Aoka hanao izany Farao, ary aoka izy hanendry mpikarakara hitandrina ny tany sy hamory ny mampadino ny vokatry ny tany Egipta amin'ny taona 7. Ary aoka izay rehetra hanangona ny hanina rehetra amin'ireo taona tsara reo avy reo ka hamory vary be amin'ny anaran'ny Farao ho finanana amin'ny tany maro, ka aoka hitahiry izany izy, ary aoka izany hanina izany ho tehirizina ao amin'ny tany ho amin'ny 7 taona mosarena izay ho tonga amin'ny tany Egipta, mba tsy ho simba ny mosary ny tany. 7:30 Ary sitraka Farao sy ny mpanompony rehetra izany hevitra izany, dia ho Farao tamin'ny mpanompony: ahita lehilahy tahaka io izay manana ny fanahin'Andriamanitra ao anatiny va isika? Ary ho koa Farao tamin'ny Josefa: satria efa nampahafantarin'Andriamanitra anao izany rehetra izany, dia tsy misy lehilahy manan-tsaina sady endry tahaka anao, ka ianao no hanapaka ny ato an-tranoko, ary araka ny teninao nitondrana ny oloko rehetra, ny seza fiandrianana ihany no ahalehibe ahy no ianao. Amen. Zay hoy izy aty hoe misy ny anjaran'Andriamanitra dia misy ny inona anjara atsika. Nasaina nandika an'le nofo Josefa, fa eo amin'ny 7:30 tokony tsy hiteny an'io Josefa, fa Josefa ny teny hoe karaha zany eo amin'ny teranao ry mpanjaka, dia mitedava olona hiatrika an'izany taona 14 izany mba hanangona an'le vokatra sy ny sisa dia milamina tsika. Nandinika kely Farao, dia ahoana ozy izy? Sy aiza tsontsika nahita olona ohatran'io, ka mba ho tanteraka aminao ane zany. Ozy ny mpampiasa hoe sy hita olona ohatranao tsony aho. Mba fantatra ianao nge tokony fitahiana ho an'ny orinasa, fa tsy ianao indray ny tenen'ny mpampiasa, manderaka ianao. Zay Josefa vao lasa prime ministre, nisy an'izay anjara izay. Ka ny anjaranao amin'Andriamanitra dia mila edivana, mila raisina, mila samboro hoe tsisy manao tanana. Hainareo zany misambra dia tongotra. Io angely izy raha angataka promotion zao tsika any amin'ny orinasa dia mila fantatry ny mpampiasa le olona eo ambonina zany hoe mendrika io, fa tsy mipitrapitra makao amin'ny birao anao, za mba me promotion dia manao ohatr' izao anao omoye. Misy ny karazana promotion hafahafa amin'izao,
dia ozy koa ilay mpampiasa raha vehivavy ilay mangataka ratsy sy tantara ty a miara-matory indray alina tsika dia meko raha za aloha dia tsy manahirana zany hoe niara-ny ainga teo dia tampotampoka koa hoe afaka 3 volana dia lasa chef de service dia ahoana na chef de service anio hafahafa fa ratsy zany ary anisan'ny zavatra takian'Andriamanitra bebahana zany androany any amin'ny asany any amin'ny orinasa moa ny fitondrana ny fitaovan'ny orinasa mody zany ingeny akamaroan'ny mpiasa rehetra iza mahalala tonga dia petahako tiako ngazarery manao zany io tena mila bebahana io fa rehefa tena mijoro ianao zay ingeny any Josefa eto hoe Josefa ingeny tena nijoro e efa efa tamin'izy ankizy kely dia efa ataontsika 17 taona izy le nanonofy nanonofy a salombariko narehetra 12 ny akohaka daoly dia ny anahy mitsangana no mikahalan'ny ralàna izy fa nandalovan'ny Josefa toko vity zay namidi ny ralàny amin'izay misy fotoana angatsika midin'ny olona ko tsy marina zany iny aza miresaka amin'iny fa alohantsika ihany fa veloha iny hoany ary tsy vitany namidy fa rehefa tonga tao amin'ny tranon'ny Potifara amin'izay fona amin'ny vehivavy rehetra ahoana ozy ny vadin'ny Potifara ndaotsika sy ianao hiaraka toro izy izy ny mpitarika rehetra moa araka ny tenin'Andriamanitra zao ny Josefa ozy sady bikananao tsara tare fa mbola tsy zay ihany fa hitoeran'ny fanahan'Andriamanitra asa re asa hoe tena mpanompon'Andriamanitra koa mavita mijoroko vadin'ny patronao zao ve no mitena ndao hiaraka toto atao tsy hita amin'ny patrony isan'andro fa nalaon'ny Josefa niala lo miala fa rehefa niala Josefa taizany nefa rany giadra indray ka alohan'ny atongavana prime ministre zany a tsy maintsy migiadra aloha raha misy maniry ny prime ministre zay ny biblikako zay le tenin'Andriamanitra ka ny tianytenena amin'io zany tena mandalo ady sarotra mihitsy anao vao tonga amin'le toerana raha angataka toerana anankiray ianao ataovy tena tsara indrindra mila mijoro amin'Andriamanitra io fa sao dia verinao fa moramora zany hoe io le eva dia bonjour ela bonjour za ve tsy hita lamanja hay le olona koa amin'io sady manam-bola zany nge fakapanahy amin'izao e ary amin'izao fotoana izao a dia ny mpanompon'Andriamanitra no lavony alefaso iny ty fa raha te hisandratra tsika mila tena miaritra fakapanahy zay aloha zany efa io le tenin'Andriamanitra fa tsy zany ny teny zany a zay vao lasa prime ministre fa jerevo tsara fa rehefa niaritra Josefa any amin'ny faran'ny tantara fa namivady ara mimena azy seza fiandrianana rehetra sisa ozy izy nio tsy mampitovy asa ianao ozy farao fa tena ozy ahy hoe tena Jesosy hoe nazarina mankeny ity ohatrany te hiova tokoa te hisandratra tokoa ary ny planin'Andriamanitra ao anazy zany pastera tany amin'ny voalohany fa tsy vakikilona ilay izy Jesosy ameo asa eno izy ny tompo efa hitaka ihany ilay izy ohatry ny pastera izany fa tsy vakikilo zao ny tao anaty pastera ve avelona vady aman-janaka zany ny visionko fa rehefa tsy nanaraka an'iny amin'izay a niodikodina teny foana hira 444 o zany nakariko olona mbo mahana diplôma ihany ny tenana izao a fa vao niditra ny asa nangady lavaka teo Analakely dia miaritrako tia melombady aman-janaka eo fa ela taona tateorina vao fantatro hoe ozy Jesosy ato nge ny ilako anao raha vao mafolotsika tsy miditra amin'ny planin'Andriamanitra tompoko dia na hiasa ary ianao sahirana be dia be nge tsika ny miasa amin'ilay toerana misy atsika io dia sao ve zany le miasa tena ezana ihany ty mamelona ny anabaviny ralahy ty lehilahy io miteny io ka rehefa tsy tafapetraka amin'ilay toerana tian'Andriamanitra ametrahana anao dia misenta fa raha ny tena marina ny fitahiana ny tokony hanenjika atsika fa tsy isika no manenjika fitahiana matsangany tana zay manenjika fitahiana eto
aloha tsy ampangalana tak'izay tsy ny tena izay asoriko izay fa samiara tena miova eo amin'ny toerana io eo anao mahita fitsaharana dia tena hitondram-bavaka ny asanao tsika raha misy tsy manana asa hoentsika mbavaka izy raha misy maniry azy promotion hoentsika mbavaka izy tsy maninona na tsy eto ary le olona hoeto ambavaka le zanakao zay tsy mahita hafa baka plus 18 io fa mahita io rehefa ianao ray aman-dreny no mangataka ho anazy fa tsy indray mandeha tsika ne indray mandeha mangataka jesosy ame asany izy raha ngafa mandreraka mihinakanina fotsiny ny ataony ato an-trano jerety be nkibony dia tapitra fa maray na atoandro arivo ary teneny fa sao dia misy sitrapon'Andriamanitra tsy hitanao nareo ihany nkeno mijoro vovombelona aminao hoe ray aman-dreny misaotra nitondram-bavaka fa aika ny tiany Jesosy nataoko tamiko za manatitra saro-piomana dia nahita asa ka sao dia ianao tsy mety tokanana io tsy ahitanao asa fa misy piomana ne efa 10 taona folo taona tamin'ny voalohany le izy niomana ho piomana dia avy eo amin'izay izy lasa piomana dingana voalohany dingana faharoa dingana faharoa sy tapany dingana dingana eo foana 2 plus tsy mbola mandefa anarana ihany dia io anao fa tratra ny blokazy ka ny blokazy ava izy avany aminao satria ianao tsy mety manapa-kevitra zay fotsiny io zay ihany ary ny manarak'izay be dia be nareo no mangataka ray aman-dreny mba eto am-bavaka fa tsy mandeha le tsena am'firinareo mankena tsena amin'ny enina maraina dia am'firinareo mialan-tsena amin'ny 7 arivo efa tsisy mpandalo tsony tsy mety lafy le tenisy na notaniako mivina zany ianao zao no asan'Andriamanitra farana sady niondrika tsy tadidiko tsony zao manaovy ianao programa ao anatin'ny herinandro manokana 2 andro na 2 andro monja anaovany ny asan'Andriamanitra tena mariny zany ray aman-dreny avindray ny orana tiso bebaka afaka tapabolana ndefa miasa azy misaotra ray aman-dreny fa vola tokony ho azany ao anatin'ny 2 volana 3 andro dia azo anao asan'Andriamanitra amin'izay ray aman-dreny sa maninona tsy nitehaka ho an'i Jesosy ary fa tsy mampitehaka anareo fa ny tena tiaka tongavana mba tonga saina ny olona tsy mivavaka dia mijery ny fiainantsika mijery izy ary makalopy ndao ary hoe jerena hoe fifoazana zany ianao jerenako ny fiainanao ihany ny fiainanao ianao ara zao ta mbola tsy mahita aza akory mafy be nge mazatsika ny fianakaviana ka maninona ny zanakareo maditra be ohatra ny iny sy ny sisa ny azahoantsika valim-bavaka sy fahombiazana dia ianao tsy manaiky eo amin'ny toeranao tsy mahomby io tsy mety ty Jesosy averena tsy mety ty za tsy mahomby ty hoe za ve ny teneninareo rehefa miresaka amin'i Jesosy tsy mety san'le izy fa misy olona tian'le tsy fahombiazana dia zay le mahatonga an'le izy hoe sao sisy zafady tsy za zany zao ve sisy fahasoavan'Andriamanitra no natozy ao anahy dia samiaritsika mieritreritra atombokitsika mivavaka le izy atomboka amin'inona ny olona nampiova ny fiainany dia olona ny vavaka ahoana hoe olona ny vavaka ary ianao raha voaka mivavaka efa kely ery misy mpanompon'Andriamanitra zay ihany nampianatra hoe ny fifoazana hono ny akamaroana dia manao vavaka taitaitra ahoana zany taitaitra zany rehefa misy olana ihany izy vao mikoropaka ka tokony tsy miandry misy olana vao mivavaka fa ny vavaka tompoko tena fiainana maninona ny vavaka tena fiainana ny vavaka mangataka nyreto mpiantso reto ary mba amerina n'le hira teo dia atao miadana tsara fa tsy ohatrany lasa ataovy tena
matoky ny tompo eritrerety tsara zany ianao andeha lalatsarotra zao dia hoe matoky ianao a Jesosy, matoky ny tompo ho avereno iny dia hivavaka itsika ho an'ny asa rehetrarehetra, ny asa mandraraha, ny asa nembirao, ny asa tanana, na ho anao vehivavy mijanonao tokantrano ianao koa inge mba manompo ny ankonanao a apetraka ary hitsanganitsika. Dia raha mety aminareo dia mba veritsika ilay matoky ny tompo iana ny zavatra rehetra hainy atao, ny zavatra rehetra hainy atao. Ario ny akivina sy ny tahotra, ario ny akivina sy ny tahotra, ny zavatra rehetra, ny zavatra rehetra hainy atao. Averitsika ihany. Matoky ny tompo iana ny zavatra rehetra hainy atao, ny zavatra rehetra hainy atao. Ario ny akivina, ario ny akivina sy ny tahotra, ny zavatra rehetra, ny zavatra rehetra hainy atao. Raha mamety dia manao fikira moramora ihany ny mpitendra ny ambadika ny sorodinina. Itsika kosa aloha hivavaka hoe Jesosy amin'ilay fahendrena fa tsy nahay nitondra nyity asako ity, hivavaka isika. Jesosy efa nanome anay asa tokoa ane ianao hoe fa misy ny fotoana tsy nanana fahendrena ary be dia be Jesosy ny komandy fotsitra teo am-pialan-tananay, vokatry ny fahasiahana, vokatry ny fakizitinana, vokatry ny tsy fananana faharetana Jesosy, ary ny atorahanay aminao ankindreny mamindra foana tena mamelany eloko ay Jesosy. Miteny foana zay hoe misy blokazy ny fiainanay kanefa ny tena marina ny fahendrena mihitsy no tsy nanananay Jesosy. Indraindray ara na nitolo-tsaina izay nomenao dia nilavinay satria tsy mifanitsy Jesosy, tsy mifanitsy amin'ny sitraponao ilay izy dia ohatra ny tehiteny zay tsy rarahako zany. Fa androany zay Jesosy tena atokianao tokoa. Matoky tompo iana ny zavatra rehetra hainy atao, ario ny akivina sy ny tahotra, ny zavatra rehetra, ny zavatra rehetra hainy atao. Veritsika ihany. Ny zavatra rehetra hainy atao, ario ny akivina sy ny tahotra, ny zavatra rehetra, ny zavatra rehetra hainy atao. Andao tsika nataka amin'ny Jesosy fa manahoana moa ianao fanga ianao dia tsy maintsy hitrosa vao manomboka ny fandrarahana fangatao amin'ny Jesosy. Andriamanitra mahagaga ny eo anao Jesosy, manana projet aho hoe ny tena tiako dia ianao mihitsy ny mamatsy aho. Andao angataka an'izany tsika Jesosy eo, manana projet ngeza be mihitsy zay, amina million maromaro, misy ary amina miliary. Fa zao Jesosy mangataka amin'ny anarana zay, ianao ny tena hamatsy anay. Marina fa ilaina ny olona Jesosy, fa zay ve dia tsy voatery, zay ve zany dia voatery hitrosa foana vao havitan'izany projet zany. Fa ianao anie Jesosy efa niteny hoe ny zanako sy ny asan'ny tanako alao adidiko ihany, fa
fa mba mangataka amin'ny anaranao a Jesosy. Ampidiny le tena fanahy mahely ao anatinay mba hahafahanay matoky anao, tsy hietehatra amin'ny zava-misy, tsy angataka amin'ny fanaon'ny olona hoe ny olona rehefa manao projet dia mitrosano fa zay ho akany aminao zay Jesosy a, hoe ahoana ny tokony atao ary matoky a, fa tena hiasy ianao anatin'izany Jesosy, hivelatra maninananao ny projet anay rehetrarehetra. Matoky tompony ana ny zavatra rehetra hainy atao, avelona kibina sy ny tarotra, ny zavatra rehetra, ny zavatra rehetra hainy atao. Averitsika ihany. Ny zavatra rehetra hainy atao, ary ny akivina sy ny tarotra, ny zavatra rehetra, ny zavatra rehetra hainy atao. Hivavaka isika ry havana mba hivoaka le fizahanao raha ho any an-dafy ianao, mba hivoaka le marché izay misy fotoana singonan'ny olona ianao. Izao ny fotoana hivavahana. Raiso ny tenin'Andriamanitra hoe tsy hamelanareo kamboty aho. Raiso ny tenin'Andriamanitra hoe ary na inona no angatahanareo ny fivavahana atao amin'ny finoana dia ho azonareo zany. Raiso zany tenin'Andriamanitra zany fa hivavaka izao tsika. Aza mieritreritra hoe zany ve dia possible, fa Andriamanitra mahery ny Andriamanitra tsika. Hivavaka isika. Jesosy a, misy mpandarà eto amin'ity toerana ity. Le marché tsy mety mivoaka, fa mahita ianao Jesosy a, fantatrano anatin'ny fon'ny mpanomponao tsirairay avy, fa mba mangataka amin'ny anaranao a, avoay amin'izay le marché, le papier rehetrarehetra momba ny visa ny taratasy rehetra, raha ny velany zany Jesosy a, anokatra lalana ianao Jesosy a, fa hainao Jesosy a mamadika ny impossible ho lasa possible satria Andriamanitra mahery. Ampiakaro ny finoany ny mpanomponao mba hatoky Jesosy a, hiasy ianao any amin'ny manam-pahefana rehetra ny ambadika any Jesosy a. Matoky ny tompony ana, ny zavatra rehetra hainy atao, ary ny akivina sy ny tarotra, ny zavatra rehetra, ny zavatra rehetra hainy atao. Averitsika ihany. Matoky ny tompony ana, ny zavatra rehetra hainy atao, ary ny akivina sy ny tarotra, ny zavatra rehetra, ny zavatra rehetra hainy atao. Hivavaka risika zao a, ho anareo rehetra izay tsy manana asa. Andriamanitra ry havana tena miplanina ho antsika mpanompo. Tena Andriamanitra dia miteny hoe ho tahiny ianao raha miditra, ho tahiny ianao raha mivoaka, angatao amin'ny Jesosy androany. Mba meo asa hoe Jesosy, teneno mihitsy mpanomponao ane azy. Za mino fa omeny Jesosy asa ianao, izay tsy manana asa na tonga eto amin'ity toerana, dia tahaka an'izany koa
izay mangataka promotion rehetrarehetra mino a fa sandritry Jesosy ianao. Ny vavakao ny andrasan'i Jesosy androany, io vavanao miteny io ny tena indrasan'i Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao. Araka ny teninao, zanako ane ianao e, ny zanako sy ny adidiko ihany alao, ny zanako sy ny asantanako aloha adidiko ihany. Fikiry izany tenin'Andriamanitra izany ry havana, ary manana ianao finoana mivavaka isika. Mampalahelo tokoa Jesosy, fa be dia be ny mpanamponao tsy mba manana azy. Tonga eto izy, anisan'ny antony atongavany eto izany hoe mba mangataka asa. Za Jesosy mino fa hanome azy ianao, hanome azy ny asa tsara indrindra, tena mendrika, mifanitsy amin'ny diplômana na tsy manana diplômana izy ara, dia omenao ny anjarany izy Jesosy satria izany ny antony izao vavaka sy fifadikaniny izao. Ianao efa niteny iny karazany raha iny, tsy mba afaka raha tsy amin'ny vavaka sy ny fifadikanina. Izay ny antony ifadiana ialina Jesosy mba hamaly vavaka ianao, hitady ny tavanao izay Jesosy. Porofo Jesosy fa Andriamanitra mahagaga ianao, mamampisy ny tsy misy ianao, ary ireo ny mpanomponao izay tsy manana rehetra tena hijaly azy matoky tombo ianao, izavatra rehetra hainata, alimy akivina sy ny kaotra, izavatra rehetra, izavatra rehetra atsangatsika ny tanatsika dia veritsika farany ana hoe atoky ny tombo ianao, izavatra rehetra hainy atao, aliny akivina sy ny kaotra, izavatra rehetra, izavatra rehetra hainy atao. Atao tehaka mafy be ho an'i Jesosy isika ara, ataovy tehaka ny olona manam-pinoana. Afaka mipetraka isika fa zao takiny Jesosy aminao androany dia mila manam-pinoana amin'izay ianao. Hanomboka hisy antso ianao dia mandeha any, hanomboka hisokatra ny lalana matokian'i Jesosy. Aza merikerika antsony, aza mihaino vavan'olona tony dia mandehana fotsiny. Za mino fa tena hiasa amintsika ny Tompo. Rehefa azonao mivalim-bavaka, aza dino ny mitsoro vavolombelona. Marina izany sa tsy marina? Voninahitra ny eo an'Andriamanitra irery ihany. Masina eka voninahitra ny rehetra. Mbola ao ve nareo? Fanontaniana talatala. Nareo ary reoko dia ho anontaniako hoe mbola ao ve? Ny ataoko eto moa manentana kely ny ray aloha izany, manelanelana. Fa mbola ho avy eo ny toy an'ny rahalahy rehetra. Nisy hafatra tonga teo hoe mety efa nidina ihany ny sasany. Be dia be tsika any ambany ihany zany dia ny sokafana ny ao ambany afaka mahita amin'ny fahitalavitra tsika. Dia raha teritery zany ihany dia afaka midiny nareo mba tsy ampijaly tena hijoro eo sy any amin'ny lala tsara sy any amin'ny totra fa mivony ozy ny tompona andraikitra ny ao ambany. Dia toy ao anatin'ny zavatra rehetrarehetrarehetra tsika araka ilay nyteneniko teo hoe manentana kely zany zao. Eto koa manko mandeha araka ny lera
dia efa misy lera zany zay dia efa dia ny anjara koa mijery lera hoe mandeha amin'ny lera ve izy zany iniko teneniny zany mba hahafantarantsika hoe mandeha amin'ny zavatra rehetrarehetra ny zavatra tanterahantsika androany fa ahoana le hira teo matokiny inona aza matahotra matokiny tompo ianao Dede manko tsika rehefa tsy mahatoky ny tompo izay dia eo mahatonga antsika tena ohatrany hoe zany ry atao ry tsisy ninina vita rehefa avy eo fa mahatoky fotsiny ny tompo ianao androany eo ampitoerana eo za zao dia te anjono manina ho ny pastera mihaino venareo e te anina ho ny pastera ary zany ny programanay amin'ity premier mety manjono fantatry reto rahalahy reto zany ary nandefa taratasy hoe amin'ny firy any afaka mandeha amin'ilay programanay afaka mandeha manjono zany ve izy tazaty zany dia raha lahoany manjono tsy avelan'ny pasteur Josy Alain zany mandeha manjono samy mana programany io fa ho zany rehefa mba vita ny anjarako dia mba handeha satria ny programanay handeha anjono dia ozy izy ilay ray aman-dreny anankiray mba mangataka ray aman-dreny mba hijanona moa ianao e tsy te hijanona mihitsy fa hoy soratra masina aoka anao namany mihoatra noho ny tenany ianareo dia matoky dia aza matahotra dia ozy aho noho ny amin'izany teniny tompo zany dia matoky dia hijanona ako inona ny ity hafanareo aza mitehaka ny anareo zao le hoe za hijanona ny ity hafanareo non aza mitehaka ny amin'izany hoe hijanona dia nitehaka nareo fa le fanekena ny tenin'Andriamanitra mihitsy ny tokony hiainantsika fa raha miaina amin'ny tenin'Andriamanitra tsika dia hoana ohatsy izy matoky azy amin'ny alehanao rehetra fa izy andamina ny alehanao problemantsika ny ampiasana araka le tenena teo tsisy plan akory tsy vonina hiasa be dia be ange ny olona n'izany mitady asa rehefa mpanaovina an'ilay asa dia kelikely dia hiala ramose fa manino tsy tamana maheliny any ambanivohitra ozy izy Jesosy te ho sitrana va ianao mila asa ve ianao tonga eto fantaro araka le tenin'Andriamanitra teo fa raha mila asa ianao be dia be ny zavatra miandry any misy fakam-panary any ny patron anao bogosy be manam-bola be ianao tovavy kely tsy miaraka amiko ianao izy dia mahazo promotion ahoana ny hijoronao amin'izany vonina hiasa marina ve ianao tena te hiasa marina ve ianao zay ny taritin'ilay ray aman-dreny teto ao anatin'ny fampianarany dia manao ilay ntorody kely azy zany matoky maly azo ao tarika fotoana nanina indray pastera taizary any tarika fotoana tany 67 hitanareo rehefa azarana anynosy be ozy nareo fa tsy hoe rehefa pastera anynosy be dia anynosy be foana fa tany 67 maly ny tarika fotoana dia efa nomanina meloha io fotoana rehetrarehetrarehetra io dia natsona pasteur alefaso le hiranao fa anao programme tsika ny amin'ny arafitra rehetrarehetrarehetrarehetra amin'ilay fandaram-potoana dia hoy hoavy le izy kanjo nanao recyclage zay tsy afa-nigika mihitsy atelo andro ary tsy te higika koa ako angamany ianao efa dia tsisy fotoana mihitsy ve pasteur nanaovana an'ilay plan tamin'io fotoana io fa tsy afa-nigika ahoana ianao za mihitsy koa ny tsy te higika fa te hanatrika an'ilay recyclage dia nanatrika tsy vita ihany le izy hatramin'ny alakamisy rehefa tsy vita le izy hatramin'ny alakamisy tsy vita koa le izy zoma dia niantso an'ilay tompona andraikitra niantso pasteur ray lehibe ao ampiray aloha volanao misy anay dia hoy izy zao no izy pasteur ao tsy navita an'ilay izy fa mba fangatahako pasteur ianareo no manomana an'ilay programma rehetrarehetrarehetrarehetra fa za hitondra mipavaka an'ilay programma dia tanterahako fotsiny ilay izy rehefa tonga ilay fotoana hatramin'ny sitrapon'Andriamanitra hatramin'ny salamo hatramin'ny hira dia ozy aho hoe ary raha misy hira tsaiko ao dia ozy matoky fa hira haiko nataonareo ao nataon'ireo ao fa natao zany maly fa ohatrany rene zany nanomana an'ilay fotoana satria naninona nataoko tao an-tsaiko hoe manekehany Jesosy amin'ny alehanao rehetra fa izy mandamina ny fiainanao indraindray tsika tsy mety mihitsy raha tsy tsika manao an'ilay zavatra misy mitehaka faharao indraindray raha tsy tsika mihitsy manao an'ilay zavatra dia ohatrany hoe tsy mety ilay izy raha tsy nihevitry ny tanteraka dia ohatrany hoe tsy mety ilay izy fa ny olona mahatoky an'Andriamanitra zay ampanaoviny any azy eo dia maninona miasa amin'iny Andriamanitra ampahirezina antsika rehetrarehetra tonga eto zany
matoki fotsiny ho an'ny tompo. Eo zao misy manao rovina zany voatoronay ohatran'le viza fotsiny voatonona teo aizany vavaka ao atao amin'izany viza zany dia raha hotonon'ny adolo ve ny asa parivany andro mety tsy toronao mihitsy fa mety ny tanjon'Andriamanitra aminao fotsiny ange androany dia tongety fotsiny ozy ny tompo hoe tongava ao manentry tena diako manina raha tena ny metry tanareo zay le be famaliana fa mety zay mihitsy ny planin'Andriamanitra hoe tonga fotsiny ianao tsy nisy vavaka ao anao akory ary fa izy miteny aminao hoe eto Andriamanitra vao hiasa ao anao na tsy eto koa ary ianao miasa ao anao izy. Fa mba mety ny ilaina fotsiny ianao hiaritra ana dia hiaritra amin'ny paster Erzo dia hiaritra amin'ny paster Amira dia hiaritra amin'ny paster Amira hiaritra amin'ny paster José dia hiaritra amin'ny tanareo tsy atao fahazarana ray aman-dreny présidente fara dia hiaritra amin'ny paster Anjara dia hiaritra amin'ny paster Luther dia manaraka fotsiny dia fantako izao ny tompo fa miasa any amin'ny tontolo tsy tamin'ny masoko any dia za fantatro fa aomby any dia mbola rehefa avy eo tohiny fa tapitra le Anjara fanentanako ao fenareo ome voninahitra ny tompo fa tsara izy voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany halleloia masina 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 Jehova tompony maro eniky ny voninahiny tany rehetra amen. Ao pasteur Miora toronao zao mahereza rahalahy dia tarito ny fiangonantsika indray androany amin'izao fotoana izao. Isoratsika reto ray aman-dreny reto andeo hitehaka mafy be ho an'i Jesosy ho an'i Jesosy ho an'i Jesosy ataovy mafy raha ho an'i Jesosy sotra tompoko rehefa nay masina ao ambony iraky Jesosy tompo izahay aty dia mila vonjy hafanao sy hatanjao hitsangantsika rehetra hiantso zany fanay masina zany ny amin'ny programa manaraka indray ny amin'izay rehetra ho tenin'Andriamanitra indray afatra ho antsika rehetra indray fa Andriamanitra dia manan-kareny eto omenanao atsoy ny fanay masina ao amintsika tsirairay avy. Ifanai masina wabuni iraki Jesosy tompo Isaya tideni lalusi afanau wakatamu rifanai masina wabunina anafana tabaeli salifuna rifanay masinjanahary rifanai masinjanahary azavao reny saina azavao reny saina enifuna usasimbanahy tasitrano andresena rifanai masino omidina handafana hampaeli salifulasulatu mautana ovunze salve oriafo masiny Jesosy oriafo masiny Jesosy sairiny firenena Iasana kuaretinusi Pantrani famute Orifanayo Nai masino Omidina Anafana
milanao zay fanay masina ampahery anay mihitsiny amin'izao andro farany zao ary mivoreto ireto vahoaka an'Andriamanitra maro vahoakanao reo Jesosy nitenenanao mihitsiny hoe omeo hanina izy tsy hany nofo Jesosy nozarainety fa hany-panahy lay avoko ny fanahiny lay ampiakatra azy lay solika ampiakatra anay ho any an-danitra rehefa tonga ny fotoana ilana ety Jesosy mangataka aminao Tompo aza velanao mihitsy noreraka eo am-pitoerana eo izy ireo ka horeraka miaino ny teninao fa handray hery ao anatin'izany teninao zany dia mitenenatra any Jesosy araka ny fombanao fa miaino ny mpanomponao. Amen. Mahazo mipetraka isika za mba handehandeha kely eto fa ohatrany tsy dia mahazo aina le mipetraka eto satria avy androany moa fifadikanina miala tsiny tsy hoe mampidery kiraro akory fa kiraro efa fantatra reo ihany io fotsifotsy ny lokony be da be mimpanana azy zay dia tsy le vaovao zany io ka hoe mampidera kiraro eto koa hitanareo ihany ny kiraronay sotra tompoko eny miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy miaraban'ny birao ny taninanandrano izay nikarakara izao fifadikanina izao iopana manokana eo amin'ny tontolo ny asa na ny asa eto amin'ity taninanandrano ity aza dia miopana manokana ny eo amin'izany ny resakitsika androany fa dia misy tantara kely ohatr'izao aloha mba tiako tantaraina aminareo tantara kely ohatr'izao tany Ekosy no niseho ny tantara dia nisy reny mpizahatany reny tonga teo amina toerana anankiray rano izy io dia misy lakana misy inona tsara hoe lakana misy inona tsara zay tsisy o mihitsy ny ao anatin'izany lakana dia rehefa tonga teo le mpizahatany dia nahita soratra nanao hoe miasa mivavaka inona tsara le soratra gaga be le mpizahatany dia nanantona n'ilay rangapika arakara teo ono aranga azafady eto amoron'ny rano misy dia mahita soratra hoe miasa dia mivavaka inona kay midikan'io dia nitsikitsiky fotsiny ilay rangah dia ozy ilay rangah tsy niroboka tao anatin'ny rano izy dia nandray lakana zay ny olona rehefa somary ngezangeza ny pointurany dia hoe tononony hoe lakana be zay lakana be nareo zany pointurany tia nyteneniny ary ny taxi be rehefa somary ngeza dia atao hoe lakana zay mila haitsika ihany zany fa sendra hoe inona ary nytiandre teneniny fa nakeo amin'ny rano izy dia kaika teo amin'ilay misy soratra hoe miasa sy mivavaka nisy fivoizana dia nalainy aloha le teo amin'ilay miasa nalainy le fivoizana zay manko ny tsy maintsy hitsanganako eto fa satria misy fihetsika le izy dia niditra teo amin'ilay lakana izy dia nivoiziny fotsiny dia rehefa nivoizina dia inona zavatra nitranga niodina lay lakana niodina lay lakana miasa ay dia nialy izy dia napetrany indray le izy dia nakeo le mivavaka indray izy dia nalainy le mivavaka dia nataony tato amin'ny akavanany indray dia nivoiziny dia naninona indray lay lakana niodina fotsiny indray dia hoy ilay mpizahatany hoe mazava tompoko nareo koa ve mahazo an'lay izy mahazo ve nareo atsakany ny tanana ny tena tsy mahazo an'lay tantara mihitsy zay tsy mahazo tsy diso tsy makany amin'ny afo be zay tsy mahazo an'lay tantara mihitsiny toizako manko le tsy mahazo an'lay tantara mihitsiny fa rehefa nalaina lay lakana lay fivoizana anankiroa ato miasa ato mivavaka dia natao inona lay fivoizana dia naninona lay lakana nandroso atsakany ny tanany mbola tsy mahazo an'lay izy mihitsy ny atreto hoe tena zy vao may tena tsy maizina amiko ny tany aman-danitra amin'ilay tantara teo atsakany ny tanany miona manokana tsika dia atao délivrance manokana ianao raha zay mbola tsy azonao ihany
miasa dia maninona ry havako malalatra ao amin'ny tompo ataoko to dia fifoazana ndresahana nadray fifoazana diso hevitra fivizana ray ihany eny aminy dia maninona fotsiny izy vavaka dia maninona ny fiainany miodikodina eo betsaka ty ampiangonana tompoko ny mpanompon'Andriamanitra mpangataka pisoloky miala tsiny fa ohatrany maherihery satria androantsika analan'izany ka eno ve tsy mahita ireo vao miakatra eo amin'ny oan'io dia misy reny mpangataka be da be reny dia nyteneniny androany ihany nyteneniny rapitso misy vezany sa tsisy fa itsika miakanjo fotsy reto koa misy misoloky mihaja ety ampitorony ateny mbola misoloky mbola mangataka manao san'Andriamanitra dia le olona paheresina ianao indray ao anatin'ilay toroteny moa tena zay io ane zao manao ny san'Andriamanitra tiako tenenina aminao tsy ninakaniny zay na ka ty fa tonga aminao te hangataka ianao io hoe tsy misy aty marina zany sa tsy mariny satria tsy azonao le izy satria inona fotsiny nataonao ao mba manao fietsika maninona fotsiny fivoizana ray fotsiny any aminao fa ny mpanompon'Andriamanitra tompoky sady miasa no mivavaka ny asa zay ataonao no hoentina mbavaka ary ny vavaka zay ataontsika no mampahomby le inona asa azotsika ve loatra eo le izy ka raha zay ihany ary ve tsy tonga dia andao hibebaka tonga dia bebaka fotsiny ranoray misy fotsiny ray miasa fotsiny mivoaka amin'ny mivoaka maneno akoho miditra maneno alika nareo kokoriko am'firiny akoho maneno amin'ny efatra veny nareo vao maneno akoko am'la zany mila délivrena ny anay eny amin'ny roro sasany ihany misy ake mivoaka amin'ny roa sasany mody amin'izay izy amin'ny firy amin'ny sivy na amin'ny efa ny alika amin'ny miditra mivoaka mamaneno akoho miditra dia inona fotsiny natao ao an-trano misolo akanjo hôtely ao an-trano miasa fotsiny ray miasa fotsiny ray miasa fotsiny ray dia manina foana ny fiainana miodikodina miodina atao daholo ty asa rehetrarehetra ty mahomby sa tsy mahomby tsy mahomby satria mandeha rery zany fivoizana zany so ihany ianao fa nahita nanatrika an'ity mahafantatra hoe manomboka hatreto zany za mpanompon'Andriamanitra sady miasa no andao mambaveritsika tsy miteniny eo akaikinao ianao fa ny eo akaikinao mahafantatra ny tokony ataony fa ianao mihitsy sady tsongona kely hoe nytiatratra mitsiny hoe ianao sady miasa mivavaka ianao fa tsy ny eo akaikinao sendra be edy eo Tesalonianina faharoa toko fahatelo Tesalonianina faharoa aizandray ary misy an'izany Tesalonianina faharoa toko fahatelo epistily faharoa ny Tesalonianina zany ny teny frantsay Thessaloniens 3:11 ay tsy fady mpampianatra hitanareo ve zany pejy 100 na 210 amin'ny anaran'i Jesosy mamena topy kely rehefa any amin'ny 10 minitra tsy taperan'ny fampianarana ny tompoko azafady zay ndray kosinareo amin'ny anaran'i Jesosy atomboka eo amin'ny 10 tapany B tapany farany dia ny 11 sy ny 12 miara-mamakitsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe raha misy tsy mety miasa dia aoka izy aninony tsy hinana izy fa renay fa misy ny sasany eo aminareo tsy mitoetra tsara ka tsy miasa akory fa mivezivezy foana maninony miraharany an'olona mangalatra ny an'olona zany ny 12 ary zay manao toy izany no didianay sy anarinay ao amin'i Jesosy Kristy tompo mba ninona mba hiasa tsara amin'inona izy amin'ny fiadanana ka ninona hihinana ny azy ihany amen 12 teo didina amin'ny anaran'i Jesosy ianao tsy mety miasa io tsy hoe ny asany tsy misy
fa izany tsy mety miasa ny everitsika fa rehefa miasa any amin'ny orinasa ihany no atao hoe miasa. Ary ny problema amitsika le toeran'ny olona tsy rititsika ny tiatsika tao dia hoy izy ianao hoe tsy mananasa. Zay tsy mety miasa tompoko aoka izy tsy hinana ary aza mirarany an'ny hafa. Ny dikan'izany dia hoe aza mangataka ny an'ny hafa foana. Azonao atao no mitaraina amin'ny olona fa indray mandeha raha mba misy tena tsy nanana mba mitaraina fa tsy isaka ny isaka ny ena dia mitaraina foana. Dia indraindray tsika kristianina sy mpanompon'Andriamanitra raha vao madilo. Azotsika ve zany raha vao madilo zany maninona marikivy lava manaoana raha vavy manao dia hoe mamasina hono izy zany dia hoe manetry tena hono izy zany fanetretena haitraitra zany. Miala tsiny fa ohatran'ny somary manitsinitsy be ahy eto satria zay koa no napetraka ny tompo ato anatiko. Misy fotoana mampitetehaka be io paster le mampitetehaka mampimemema. Misy fotoana za fa androany koa mba mifanitsy sa tsy mety zany be deso ary ohatra ka bedinareo aza dia mifanitsinitsy fa indraindray tsika mpanompon'Andriamanitra marikivy lava fa hono izy ny tenin'Andriamanitra ianareo no fanasy ny tany. Ianao zany tokony raha mirandava raha tsikitsiky raha falifaly manina raha solona an'izany daholo ena raha tsika ireo iravoravo fa oka izay ty kristianina raha vao madilo ty na de mantrasam-bola manao hoe valya fa tsy hitako eny amin'ny endrikareo zany tonkiry zany. Na misy ao anaty fotoam-pifazana exagerena mihitsiny na de mantrasam-bola manao hoe valya aminy. Ozy Andriamanitra hoe bebe tsara velantsika tia tanàna ty androany te hiteny kely aminao ako ho an'ny tsy mananasa rehetrarehetra. Za tsy hampanangatanana izy fa inona no mahatonga anao tsy mananasa. Ndray aloha ny mpanompon'Andriamanitra dia mialokaloko an'ilay hoe za na ho asan'Andriamanitra fotsiny diso zany tompoko. Za tsy maninona ianao raha olona retirety dia vita ny fanompona tao amin'ny firenena dia atao fotsiny asan'Andriamanitra satria izy efa mananinona isa 3 volana isam-bolana. Fa misy olona mbola tody aloha zay tanora mihitsy mbola ao anatin'ny fatanjahana tsara dia nisy olona zay mihitsy ny fantatro izy dia hoe izy no miasa dia ny asa atao no nitahina an'ilay vady dia ilay vady ny ary zany miasa mafy ary miasa dia izy no manao asan'Andriamanitra mitety faritany fotsiny fa zany no ny asa dia tahina ny vadiny izy am'teny anao zany fa zany no izy. Ny lehilahy tsy mamelona ny ankonany dia maninona ratsy noho ny tsy miny miara-miasa ka androany zay tsy mananasa rehetrarehetra hojerentsika eo inona no mahatonga anao tsy mananasa fa izao jereo aloha zay ndray lao mihitsy ny tsy te hiasa atomboy amin'ny kely te hijoro vavolombelona fa sendra lany eo ny fotoanako fa esory aloha ny avonavona atao inona tsara hoe talohany tsy tadidiko tsony fa mba hitantara amin'ny tanora ako miala tsino amin'ny tanora fa ny problème tsika tanora mankony misy le teo zao tsika nitondra bavaka hoe mba azo asa licence manana master ianao manana maîtrise ianao dia tsy te hidina ambany mihitsy fa ataovy aloha zay asa mifanitsy aminao. Fa reo olona hitanao ny sondrotra be lasa ambony reo ny ainga avy any ambany daholo reo nanina tsara hoe mba tantaraiko anareo mba mitantara keliko fa nisy fotoana ny tenako efa mpanompon'Andriamanitra dia izay ny tenin'Andriamanitra niasa tamina orinasa anankiray ny zandroko efa niasa tamin'io fa izy nahazo toerana tsara fa niasako satria resaka mofo no atao dia milivre mofo mitondra an'ireny bisikileta tricycle reny paster zany rehefa tonga any Tsirabe na any Tamatavy aza matahotra mihitsy aloha mba hoentiko amin'ity tricycle ity fa haiko no mitondra an'ireny tena haiko no mitondra an'ireny
miainga avy aty anala mahitsy iny niaksa misy anahako eritreretanareo zany hoe mifo amin'ny maneno akoho amin'ny firy zany satria amin'izay ny tomobila ny tonga tsy nijery ny zandroka hoe fa maninona orinasa ray ihany izy zany raha eo amin'ny plasiny a sefosefoko fa za eo ambaniny fa hoy atao tapoky hoe mila miasa aloha manina tsara ndray ary io le snoby aiza ny tanora ary io le miangitraingitra tsy mety haniko ka tsy haiko zany fa ny tonga amin'izany milivre mofo vao maraina be eto Ambodimanga hitanareo zany Ambodimanga anala mahitsy zany miakatra amin'iny anala mahitsy ny mpanapatonga ny Ambotrarabo le tricycle iny tsemboka ohatr' zany ny atsemboana miakatra isan'andro tsy menatra amin'ny tantaran'izaniko zanga nangalatra tamin'izany fotoana zany na ninako niasako ary ty tanako ty men'Andriamanitra fahasoavana tsy manao an'izany tsony amin'izao fa sendra milahatra eo amiko indray mahay manamboatra relurana baiboly izay nangatahako tamin'ny tompo hoe Jesosy ampianaro asatanana ako tena nanao ndray relurana baiboly amin'ny hoditra reny tena mahavita tsara mihitsy misy aminareo mahafantatra an'izany tantara zany satria ty jiroko vavolombelona satria tsy nangalatra ako fa naninona ako miasa ako avy manatitra mofo ako dia manao baiboly ao an-trano dia avy eo manao asan'Andriamanitra ary nitahin'Andriamanitra zany ry havana ry tanora namako izay tsy manana asa tonga eto esoira aloha ny aingitraingitra tamin'ile nitondra mofo zany miakatra amin'iny an'iny ary tena nahatsara zany fa ny papay ako tamin'izany tena ohatrohatr' zany inona indray zany papay zany ny ranjoko tena ao tsara mihitsy miakatra amin'iny dia misy namana tao amin'ny sampana misy anay za zany mandeha ao aloha amin'le tricycle izy atao rinako mandeha tomobile izy mivady nitomany be mihitsy le namako mampalahelo Alezandro sauve ny asa ataony izy ao anatin'ny klaxonné ny amoa no niotra kely anay izy dia nitantaray le vady na adala koa inge ty anabavinao ty nitomany be izy mahitany satria hitany fa tena mijaly mihitsy ny ako maninona le tricycle fa zany inge revana tena mindrana manoatra zao mihitsy zao sekre anankiray ny asa ihany misitona asa inona tsara hoe jerevinareo tsara ao ty va fitoroko matetika rehefa tsy manam-bola ianao any aposinao any lahony ianao vao mahita vola amin'ity tontolon'andro ty marina sa tsy marina zany ingeny mahatonga any an'le fivarotana hoe asy fond de caisse aho rehefa mampivaritra satria iny vola tsy zavatra hoe lozika akory zany na hoe finoana fa ohatran'ny zavatra mandeha ho azy fotsiny zany fa ny olona rehefa tsy miasa vao maika izy maninona tsy mahita tao tsy miasa azotsika fe zany manomboka androany mila mihetsika mila maninona tsara hoe ataovy aloha izay azo ny tananao atao mahita matsaka venao zay aloha ny azonao atao matsaka ohatrina zao ny matsaka bidon ray 100 vizany amianao 100 eo fotsiny tsy hoe fifoazana dia fifoazana tsy mahazo matsaka ranon'olona zany diso zany tompoko ngaty toeram-boninahitra fa ngaty akanjom-boninahitra ve ty mifona vadiko fa eto izy efa mba nihiratra kely indray ny masoandro izy mba nanana ny asan'izay mba mahizy azy koa amin'ny toeram-piasany ary isaorana an'Andriamanitra zany fa rehefa nisy fotoana ihany koa zay tao atokantrano dia hoy indray ny tompo taminay mandehana mivarotra savony eny Andravoahangy maninona indray hony za efa ponina Andravoahangy ary lehibe teo Andravoahangy betsaka mahafantatra zany efa haiko ny fiainana Andravoahangy fa le vadiko tsy manatsiny izay nanana amin'ny fiainany na sain'ny tompo izay mivarotra tsy ratsy akory mivarotra savony sendra meritendra hoe ratsy indray le mivarotra savony sendra ny savony ary zao efa ohatrininy fa nivarotra savony teo izay mivady misy reny mpiara-miasa aminy hay teteny zany le mpiara-miasa aminy hoe zao ve sisa ny efa randry vava sisa tsy miteny hay eto
mody zay sisa le atao eto fa tsy tehiteny izy hoe zao ve sisany afarandre mafy zany mivarotra savony mandeha milahatra eny amin'ny grossiste fa tsy maintsy maninona tsika tsy maintsy maninona aza complexe amin'ny asanao zany ianao tompoko ny tsy miasa zao no tokony homenatra ary le tsy miasa indray zao no mety hoe zao ve io ve mba zavatra ataonareo miondrika ao anaty Facebook eo foana fa be da be tompoko ny kristianina sy mpanompon'Andriamanitra kamo mamaraparana ako a oabolana faraka amby roapolo ny 15 oabolana 21-25 tapitra oabolana 21-25 21-25 ndao miara-mamaky mafitsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe koa aloha misy tsy mahita pejy 601 raika asian-jato oabolana 21-25 amin'ny anaran'i Jesosy miaraka mafitsika manao hoe averina kely ny olona tsy miasa zany raha maty tao anatin'io tsy fananany asa izy maty ny anoanany sitrapony izy ataoveo raha ianao le tsy miasa sitrapoko ihany zany ary tsy hoe sitrapony fa tena tiany mihitsy ny fanindriko raha ngamba maty atao anatin'ny tia tsy fananasy ty dia hoy ny mpitarika atsika te hoe ny sitrapon'Andriamanitra ho atsika amin'ity androany tia ny anananao asa tsara ary mba hiovan'ny fiainanao zany ny sitrapon'Andriamanitra ho atsika fahatomboy aloha anisan'ny anankiray izay alokalofan'ny isika mpanompon'Andriamanitra tsy mety asa ity asan'Andriamanitra ataovy ny asan'Andriamanitra ary mpiandry any ataovy ny asan'Andriamanitra sa sady tsy asany tsy hanao asan'Andriamanitra misy koa nge zany izy sady tsy asany nofo tsy asan'Andriamanitra jerena izy any amin'ny asan'Andriamanitra tsy mafana fotrany ihany jerena koa izy any amin'ny asa fivelomana eo ihany dia ny ataony mijorojoro eny ananina eny izy dia haona raha lahata inja sasako lahana vandeha mba mimetra kely aloha isika tokony kristianina mimia kristianina iny tsika hoe teneny mafo kristianina iny tsika miasa dia mivavaka zany io ndray dia le anina ndray ny ao anaty saina le mangataka ndray ny ao anaty kristianina iny tsika kristianina iny tsika mimio alo kristianina iny tsika manino zany miasa mivavaka tao hibebaka tsika dinio ihany koa ho an'ny tsy manana asa ho an'ireo tena mitady asa tena nametraka CV taiza tsy nentina hita jereo ihany koa ndrao dia nisy ozony zay tany amin'ny razambe mety mpanambany olona ny ray aman-dreninao mety mpanilikilika olona mihitsy mpanao tsinitsinina le mpiasa anareo tao an-tranony ianao mihitsy ny aza zay jerevy zany mety tsy ahitanao asa mihitsy ny taminao tao amin'ny dada sy mamanao ianao le mpana tsy tehitena liza tena mpanao tsinitsinina mpiasa trano mihitsy mpanalika mialatsy ny fona fa mafimafy ty mpanalika mpiasa trano mihitsy mifona ako aty amin'ny fahalebiazanao vao hitanao hoe tena ity zany raha tratran'izany ianao dia hibebaka tsika izao tena hibebaka tsika izao mety ny ray aman-dreninao le nanao kolikoly ihany koa tamin'izany fotoana tsy mahazo tafiditra ato anatin'ity orinasy ty mety mpiasa-panjakana izy mandoa vola ao aminy aloha tonga eo amin'ny toronao miala ho aly ianao tsy mahita asa diplomanao ohatr' zany fa tsy miasa ianao ozona daholo ny anaran'izany androany tapahany zany rehetrarehetra zany ao anatin'ny fibebahana bebahana ny fahakamona sy ny fahalainana hibebahana ny avinavina sy zay rehetra miaingitraingitra rehetrarehetra ry rahalahy malalako sy ranabavy malalako misy midina aloha ambany raha te haninona hiakatra ambony manina tsara hoe midina aloha ambany vao te hiakatra ambony manaova dokera tsy maninona zany raha ohatra ka tena tsy mahita ianao ka mba te hanao ndana aloha lao etiko ty porte madama tsy hainao iny porte madame iny tampotampoka eo misy zavatra ampanaoviny tampoka anao iny ny ampiasa anao kaka directrice ny olona iny
fa ianao nge tsy te hidiny azotsika ve zay tapitra ny fotoanako tompoko a fandehantsika hitoraka eo anatrehan'i Jesosy hitondra ny tenantsika eo anatrehan'Andriamanitra. Jesosy mora fo indrindra, tsara sady mahasoa, tsy miova tsy mifindra, tombo be fity tokoa. Andao tonga dia andohalika avy hatranintsika izay nakasika anao tao anatin'ny tenin'Andriamanitra dia hibebahanao, tena hibebahana. Aza miandry ny hafa fa ianao mihitsy mibebaka. Enao ny voakasika amin'ny vatany fa mety zanakao na mety koa ndraitapo aminao fa raha voakasika amin'ny vatana moa ianao dia mibebà avy hatrany. Avelako ny feokira dia ianao hitoraka amin'Andriamanitra izay nakasika anao, indrindra fa ho an'ireo tsy mananasa izay mitady asa aminao mibebà. Inona no mety mahazo anao? Fahalainana ve? Miaingitraingitra ve? Androany Jesosy ataovy ny vavakao ry havana, mifonandro any beba ray aman-dreny mifonao an'io zanakao tsy miasa io, sendra nataonao ihany koa mahatonga azy miodikodina tahaka izao. Samy mitoraka ry havana androany ao anatin'ny fibebahana. Rehefa tena hitan'i Jesosy ny fonao androany, hanokatra lalana izy fa izany tenin'Andriamanitra izany ilaitsika izany ry havana. Tsy ratsy akory no mivavaka fotsiny fa mety mpanompon'Andriamanitra ianao hoe tena zanao asan'Andriamanitra, asan'Andriamanitra foana aloha dia adinao hatramin'ny ankonana dia nalahelo hatramin'ny ankonana. Andeha mibebaka ry havana, andeha mibebaka aloha fa nalahelo ny ankonana anao. Fa androany teneny hoe Jesosy iova manomboka androany. Anareo manana diplôma rehetra tsy mahita asa, mety efa nisy asa tonga teo aminao fa tsy nifanitsy tamin'ny diplômanao, niavonavona ianao fa tsy mety kely ny karama aloha. Fonahy amin'Andriamanitra, beba andeha mandohalika. Ry havanao mampalahelo fa laza fiangonan'ny olona tsy hanasa ny aty am-piangonana nefa tokony fivondronan'ny olona ny tahin'Andriamanitra mihitsiny, satria tsy mety miasa ny mpanompon'Andriamanitra, tsy mety miasa ny mpanompon'Andriamanitra fa kamo e, tsy mety mamelona ny ankonany fa kamo malaina. Ndao mifona ry havana, mifona ry havana. Rehefa mananasa ianao androany ka sanatria ianao mihitsy le mpanao kolikoly amin'ny toeram-piasana mampiditra olona, dia mibebaka amin'ireo hivaly amin'ny zanatsika izany raha pitso raha afaka pitso amin'ilay fotoana tsy mahavitantsika mihetsika tsoniny mihitsy ny valy ho amin'ny taranakitsika. Ry havana, miantoraha amin'i Jesosy androany. Fotoritory tsy mangorakoraka ho Jesosy tsy ataoko tsinitsiny.
ary raha ny olona izay natsona amin'ny anaraky no avy anetry tena hivavaka iaino ny feoana iaino azy any an-danitra. Jesosy ndreto izay mandoalika eto anatrehanao, ndreto ny vahoaka rehetra Jesosy ny amin'izao fifadikanina izao betsaka ny tsy hanasa Jesosy, miandry ny asa any amin'ny orinasa fa haizay rehetrarehetra reto efa nomenao tanana hahafahanay miasa Jesosy, menao tanana hahafahanay miasa Jesosy. Gataka amin'ny anaranao esory aty anatinay Jesosy fa nibebaka izay ny amin'ny fahakamona sy ny avinava. Ndontsika iravana hibebaka tamin'ny nanaovantsika tsinotsinona ny mpiasantsika tao an-trano. Misy taminareo tsy nanome karama ny mpiasa na ny mpanampy tao an-trano, fa nilavintsika dia nitomany izy nandeha nody dia mibebaka. Androany fonahy eo natrehan'ny tompo satria Andriamanitra mijery mitsinjo ny ory sy ny mahantra izy, ka andreo dia hovaliny amin'ny taranakitsika zany na hovaliny aminao mihitsy ny azy. Mety misy amintsika reto mpamono an'ireny mpanampy reny mihitsiny, tsy nanome hanina manao ny tsirary dia mibebaka sy mifonaka natonga ozona teo amintsika zany rehetrarehetra zany. Samy mentoraka ry havana, samy mentoraka ry havana. Jesosy io mety zavatra heverina efa kely zany, fa andidina ho anay androany bebanay Jesosy. Mety mpitantana orinasany aminay na manana fahefana any amin'ireny karazam-piasany indray zay dia manao tsinotsinona leo ambany fifehezanay Jesosy. Fona aminao, manao teny mahery, ny teny ratsy, na nopa na nosina, fona aminao Jesosy, fona aminao Jesosy, fona aminao Jesosy, fona aminao Jesosy, fona aminao. Reto izay mandady lahy Jesosy, Jesosy tia nanitry tena sy nandevitra tokoa. Ampianaro an'izany zay Jesosy. Jesosy tia nanitry tena sy nandevitra tokoa. Toy izy mivavaka ao anatin'ny hiri nefa tovobe arena sy bazanatutu baitotoasi sanini uriju Jesosy io ampianaro anetry tena amin'izay zay manomboka androany. Hiala amin'ny avonavo, hiala amin'ny fahakamona Jesosy. Ary zany dia devoly mamikipikitra ao anatin'ny fona sy ny fananay eo Jesosy. Tsy ny devoly mitondra tsy fananana asa, fa izay mihitsy ny kamo miasa, izay miavonavo. Ka zany fanaratsy mifikifikitra ao anatin'ny fona sy ny fananay izany Jesosy, no efa nanomezanao nay fahefana androany ka hitsangananay tsirairay avy reto mihitsiny tsangantsika rehetra ry avina, hanombotra amin'izay izany toetra ratsy aty anatinay izany, mamikipikitra anatin'ny saina, anatin'ny fo, anatin'ny fanahy. Ny devoly kamo, ny devoly mitondra avinavina, ny devoly satana mitondra fanilikiliana, ny fanahy ny fanilikiliana rehetrarehetra, efa nanomenao fahefana zay Jesosy araka ny teninao hoe roainy demoni dia antosotra anareo izy samy manongotra amin'izay ry havana, samy mandrokany ao anatiny ao. Ko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay velona sy mahery avany Nazareta, tompon'ny fahefana rehetra any an-danitra sy aty an-tany,
roana amin'ny zanak'Andriamanitra rehetra, devoly-ka miasa rehetra, devoly-ka mivavaka rehetra, miala sy roana amin'ny anaran'i Jesosy zany. Ny anaran'i Jesosy Kristy velona roainy devoly-kamo, roainy devoly-kamo sy malaina any anatin'ny lohany, any anatin'ny lohantsika rehetrarehetra any. Ka meritreritra, ka miketriketrika zavatra tao, miala ao anatin'ny saina ao ny devoly-kamo meritreritra rehetrarehetra, manabady ny sainay, miala ao, miala ao, miala ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy Maria van Nazareta. Miala tsy mananjara fahefana, mety ozo ny fahakamona ny lovany tamin'ny ray aman-dreny io. Miala amin'ny anaran'i Jesosy, tapahana ny ozo ny fahakamona rehetrarehetra, ny ozo ny fahalaina rehetrarehetra. Miala amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manam-pahefana aminay, voaka miala, ongotana aminay zany. Aza miandry fotsiny ianao ry havana fa ady atao amin'ny devoly zao. Miala roainy devoly ny avinavina rehetra, devoly mampiaingitsaingitra anao io, devoly tsy mahay manetry, tsy mahay mamadriteny io. Miala amin'ny anaran'i Jesosy amin'izay. Miala ny devoly mitondra avinavina rehetrarehetra. Miala, voaka amin'ny anaran'i Jesosy, torana amin'ny afimason'i Jehovah. Miala tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay zany. Roana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy Maria van Nazareta, potena sy dorana amin'ny anaran'i Jesosy, levina sy mainareo amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miozona rehetra zay azo tany amin'ny razambe rehetra raha tadidinao, raha fantatrao zany, miozona avy any amin'ny razambe tany amin'ny resaka asa fotsiny aloha, mety mpanambany olona, mety mpanao tsinitsinina olona dadabe, tapao amin'ny anaran'i Jesosy zany manomboka androany. Tapahana amin'ny anaran'i Jesosy amin'izay. Miozona avy any amin'ny ray aman-dreny any manambany ny olona rehetra, manao tsinitsinina olona rehetra, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy aniozona zany. Tapaka ny anarany tsy mahazo manarakaraka anay, tsy mahazo manarakaraka tsony any amin'ny zanaka ihany, any amin'ny zafikelina ihany. Tapahana amin'ny anaran'i Jesosy, tapahana amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy miozona rehetrarehetra. Ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy Maria van Nazareta. Ho an'izay rehetra nandefa CV rehetrarehetra ka mbola tsy nivaly hatramin'izao, andao ndroana ny devoly salobona ny valy mainty ny Satana. Ho an'izay efa nandefa CV, mety tsy nandefa CV anao fa andao ampitsika ireo namantsika ireo ny devoly ny fanany faniliklihana ry havana zany dia manjo atsika rehetrarehetra zany. Mbola tapao ihany koa raha ianao fona aminao raha ianao le reny saika ho alanao io zazo io, kanjo velona ihany izy dia amin'izao fotoana izao zay dia amin'ny faraka amby 20 taona tsy mahita tao, tratry ny fanany fanilikilihana hatrany am-boaka io. Na ianao mihitsy le tratran'izany androany, ndao roana sy tapahana zany fanany fanilikilihana zany zay azonao tamin'izany hoe saika ho alana le zaza fa tsy afaka, dia tratry ny fanilikilihana izy satria efa nisy fanatafiditra tao. Jesosy androany zay androany Jesosy misy mpanompon'Andriamanitra eto efa nametraka CV satria mety zany no talenta nomenao azy, mety manana ny diplôma sahaza azy izy, misy asa tena tokony ho azo mihitsy ny Jesosy fa dia hatramin'izao tsy mety nivaly ahilikiliky ny olona, arirariran'ny olona any amin'ny orinasa rehetra any, any amin'ny birao-panjakana rehetra any. Jesosy asana devoly daholo zany, efa nomenao fahefana zay Jesosy malala handresy ny herin'ny fahavalo. Ko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy Maria van Nazareta, nazonay manodrodana ny asa matin'ny Satana, ny devoly salobona rehetra any amin'ny toeram-piasana any, any amin'ny direkteur any, ny devoly majampena rehetrarehetra, valy mainty Satana, levina sy podika ary-mahay amin'ny afimason'i Jehovah zany, dorana sy le vonina tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana, may tsy mananjara fahefana, levina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy Maria van Nazareta. Ny fanany fanilikilihana rehetrarehetra, miala aminay zany, miala aminay, miala amin'ny zanakay. Ny fanany fanilikilihana rehetra, miala ny fanany fanilikilihana, miala ny fanany fanilikilihana rehetra, levina sy may tsy mananjara fahefana, podika sy dorana amin'ny anaran'i Jesosy, tsy mananjara fahefana tsony amin'izay aminay tsirairay avy reto. Ny anaran'i Jesosy roainy devoly fanilikilihana, poteo zany ry havana, levina may tsy mananjara fahefana tsony aminay zany. Ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy Maria van Nazareta.
levina sipotika may tsy mananjara fahefana aminay inaran' Jesosy Kristy tompo tsy manan-kery tsy manam-pahefana levina amin'ny anaran' Jesosy taran' Jesosy sotra Jesosy samy manangatana dia manao vavaka foy hoe manomboko zao a Jesosy akaika diso le hoe miasa fotsiny dia tsy manao ny asanao na hoe mivavaka fotsiny dia tsy miasa fivelomana fa jangan'ny tanana hoe Jesosy taio ny asa fivelomako taio ny asa fanompoko dia sady iasako no hivavaka manomboka androany antsangan'ny tananao dia ataovy izay vavaka izay zay rehetra lalandiso aneneno zany fandroany hoe iasa Jesosy iasa Jesosy iasa izay Jesosy manomboka androany ataonay tsara io asa omenao anay io izay rehetra no ambany izay aineneny manambany an'io Jesosy ary ho an'izay rehetra ny hevitra hoe mivavaka fotsiny sy manao asan'Andriamanitra fotsiny dia mety iova manomboka androany ay mila miasa fa ianao inge Jesosy mampianatra anay ny fahaiza-mandamina tsara zany no entina miadika dia zany fanany fahendreny zany Jesosy ho aminay manonay zany fanany fahendrena mahay mandamina ny asanao fa na dia aty amin'ny fiangonana aza Jesosy be dia be ny asa mila vola be dia be ny asa mila vola ary ny fitahinao an'reto mpanomponao reto Jesosy no ampandroso azao fiangonana zao amin'izay izay le mpampandroso fiangonana Jesosy fa tsy izay indray tompony mila tosika avy amin'ny fiangonana androany zay manolo teny anatrehana hoe mba tena ho tena ho mpanohana ny fiangonana mpanohana ny asanao Jesosy fa tsy toanana foana izay vonjena foana izay Jesosy zany ny angatahako eto anatrehanao satria nanangatana antsika andeha ataontsika ny andinin'ny farany sady amaranako azy lo hoe manolo tena aho ho anao ry tomposoa mbola tsy manomboka dawary atsangano ny tanatsika sotra Jesosy io amen afaka masotoerantsika sotra ny pasteur fanomezantsika izay tarika antsika tao anatin'izay afatra izay zay tsy miasa maninona ok izy tsy hinana pedy zany zao le tsy niasa teo le mivavaka koa le manao asan'Andriamanitra koa teo maninona hoe mivavaka foana bedy bedy sa tsy bedy bedy le mivavaka foana bedy le miasa foana bedy tanareo mety any le manjono sady tsy mivavaka zany maninona tsy miasa mety mihitsy le manjono miasa be manao le asan'Andriamanitra foana betiko ianareo koa dia asan'Andriamanitra foana ataonareo dia tsisy afa-tsy ho asan'Andriamanitra io vavaka foana ataovy le hira foy zomanafo foy alefaso zomanafo ny lakana mba andehanana voy zomanafo voy zo bedy indray asany zao manao hira tsy ara-pilazany tsara bedy foana marina ny teniko hoe andao anjono mba misy miara-resa lahatra amiko amin'izany ve zao andao ny tapany ariva rehetra andao mba anjono iaraka amin'ny paster
misy manangatanana ary mahafinaritra ny amin'ny tontolo zany angely manangatanana ny tsy mety tsara velatsy fa eo nareo rehetrarehetra zao dia mana marina ihany zany paster ary raha zao tsika mandeha manjona ohatrany tomety fa tsy zay ny andrasantsika azy. Misy mankola raha tsy farany atsimo dia farany inona avaratra fa mazava le asa le tenitenena teo hoe sady miasa no maninona mivavaka. Zany ny fean'le nataon'ny pastera teo, sady miasa no mivavaka. Dia pastera ary zany zao efa tsy resy lahatra ny anjonontsony aloha dia aprime zany programme zany. Nona zany dia efa hoe programa ny fadianina androany dia aza mampahory tena hoe tokony mba misy anina ihany, tokony mba fa ifadianina dia aniny zay fadianina zany manko tsy haintsika mihitsy. Fa isaka misy zavatra mitranga mahita ny oerana niny fontsika, mahita ny oerana niny fontsika. Tsy androka an'izay devoly zay aloha tsika androany satria tema momba ny asany atao eto tsy zay ve aloha zay ny fantohantsika eto ao anatin'le fanentanana indray azy zany zao io fa maiza mandray tsara ny afatra roa zay ny afatra teo hitady asa ianao jereo tsara aloha sao dia tsy vonina any amin'ny asa rehetrarehetra any dia misy anjaranao mihitsy le manao ezaka mitady an'le asa miteny hoe tia ny asa tedaviko ary tena mila vonina iasa. Ny faharoa teo dia hoe zay tsy miasa izy aoko tsy hinana. Tena tsy maintsy atao ka izany le miasa, tsy maintsy atao. Dia tsy sotra ny tonga dia mamboatra saina hoe hiasa zany. Sotra ny Jesosy tsika fa hiena mipangataka ao amin'ny tohotra. Toa tsisy mitehaka mihitsy nareo. Valim-bavaka ane zany miena zany ny ao ary indrindraindrindra mba le tena mpangataka le tena madinika tsy afaka miasa no mangataka fa mba tsy isy mpiandry, tsy isy mpiomana, tsy isy olona tsony zany ao mangataka be fahatany. Alora lefa moramora ndraindray koa manko tsika efa mba tena tsy manana le olona dia hoe efa nitenenina tao amin'ny fifatikanana tsy isy mangatangataka eto. Ianareo mangataka ny tsazoko mihitsy mba mamonjey any fifadikanina. Azonareo le toe-po tsy ataontsika toe-po mavesatra be ihany koa. Voateny teo le hira tsy mety tsara velatsy le hoe tsy misy soa afa-tsy Jesosy mba andao tokoa atao mifanaraka amin'ny tenenina ny atao hoe zany tsy misy soa afa-tsy Jesosy zany ke hira-pinoana hira-pandresena fa tsy hira resy. Ahoana le hira resy zany tsy misy soa afa-tsy Jesosy efa mifikitra sisy izy amin'io fa tsy teny mpinoana le hira. Ndao mba atao zay hira zay aloha hidiran'ny pasteur José Alain. Ao pasteur José Alain efa vonina amin'ny anjara ndao hiara hitsangantsika dia ataontsika araka ny tokony izy hoe tsy misy hoe afa-tsy Jesosy afoko ny haren'ny tany manan-karena mahita azy dia tezitra ao amin'ny rea. Rehefa tezitra ianao mihira an'le hira na tsy faly dia aza manao hoe faly fa ataovy tezitra ao amin'ny rea fa rehefa hoe faly ao amin'ny rea dia ataovy hoe faly ao amin'ny rea ifanarahana kosa hoe rehefa mba bebana dia mibebaka nareo hoe zany saty zany aloha zany mihitsy rehefa hoe faly ao amin'ny reo dia mifalia zay ny atao hoe mibebaka le mandohanika fa nibebaka ihany koa le rehefa nitenenina dia manao an'le tokony ho izy rehefa avy eo mbola misy mototra be ihany. Zany ange mahatonga le olona manao hoe jereo ny eo akaikinao mototra be izy mampibebaka ireny. Vonina aloha nareo sa tsy vonina vonina ninona kosa nefa bebaka dia le fibebana zany dia rehefa hoe faly amin'ny reao dia mianatra tsika hoe ampiarahana amin'ny fihetsika
ny fiteny ny anatiny ny velany. Sosotra be zao nareo raha hoe fotsy be ny akanjoko fa ny foko ratsy be. Sosotra aloha nareo sa tsy sosotra e? Na fitondran-tenako tonga dia mampatahotra be. Tezitra nareo sa tsy tezitra? Tezitra. Fa ny tena izy dia hoe andray mety izy rehetrarehetrarehetrarehetrarehetra. Tsy misy ho ahy afa-tsy Jesosy afoko ny areny tany lasa arytsika rehetrarehetrarehetrarehetra atao mbola mahazifaly aloha eo amin'izay tsy misy soahy afa-tsy Jesosy afoko ny areny tany manakarena ubaitasi tufanyao vinireo simpisi suwai apati Yesu afuku nyarei mani manakarena aisale fanfani tufanyao vinireo fanamiaraka vini Yesu tukana yami nate manjaza kulapa nawe nafanya wabinire yao nafanya biaraka bini Yesu tukana yami nate manjaza kulapa nawe nafanya wabinire yao Petra say Ozy ianao zao hoe pastera zange mbola tsy nahazo asy ka ataoko ahoana ny faly marina nenao dia ny hoe aloha paster José Alain mety hahazo asa ihany ianao mandrabrava paster José Alain meko anao ny fitenena fantatro mihitsy ny anatin'ny sainareo zao hoe fankamo i le pastera José Alain mitovy ihany zay sy pastera José Alain ny abenay fotsiny samy hafa za somary mahihifa izy matavitavy ndao hiteka ho azy ho isika raha izany na tsy zany tsy hoe maikanjono akory dia nysalovana ny asan'ny José pastera José Alain fa araka ny fandaminana moa dia ny tenako indray zany no hanoya izao fandarana na hoe izao iny fampianarana zay ho raisitsika tsoka dia miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ary ny fiadanan'ny tompony ho amintsika tsiraray avy ao faofao ny tananao raha tena mbola ho tsara ianao amin'izao fotoana izao sotra tompoko dia andeha aloha ataontsika lira hoe Jesosy eo indreto ny olonao manatona anao mba hovonjena satria za moa ny azakazahantsika eto amin'izao andro fivadikalina izao Ila petantsika teo vavakisika sotranao zay Jesosy tonga indray ny fotoana zay hanohizanay zao fampianarana izao ho an'ny mpivarotra sy ny mpividy satria dia izany no iazakazahana eto mba mitady fampianarana ho tandrifonay tsiraray avy zay mba ho marina aminay ny fitenina rehefa mivavaka zay manao hoe tsy tahaka an'izay nidiranay teto no ivoahana eto
dia amin'ny anaranao Jesosy tompo no angatahana izany ary ny fiasan'ny fananao masina ho aminay tsiraray avy. Sotra Jesosy, amen. Petraka amin'izay sika rehetrarehetra ary dia ny androany moa fetin'ny ase dia raha ny tena izy zao dia satry ny olona petrapetraka ny an-trano zao mba fotoana ionana mivady amanjana ka tsy ny asa sabotsy tsy ny asa lahady tokony tsy asa koa alatsinainy ary ny olona zay rehefa hoe tsy miasa dia faly izy. Fa temony soratra masina nentin'ny pasteur Mira dia hoe tokony haninitsika tokony hiasa nefa koa raha miasa foana dia maninitsika reraka. Ka androany zany dia natao hanovozana izay rehetrarehetra ary inoko fa andray izay tandrifintsika avy araka izay efa nalahatra ny mpanompon'Andriamanitra teo sy mbola alahatra izay mpanompon'Andriamanitra hifandimby eo isika rehetrarehetra. Atsangany tana izay mpivarotra hoe izy tongeto na mivarotra inona na mivarotra inona na mivarotranana na mivarotra brika reo mpivarotra izay tsy manangatanana zany dia inona vidy ka tafahoaneto zany ny mpivarotra sy ny mpividy. Ianareo mpivarotra be mba efa niteny aloha hatramin'izay nivarotanareo manao hoe zay mbola tsy vaky lofo mihitsy hatramin'izao. Amin'ny valo ny velatra ny entana, amin'ny 4 mbola misy miteny hoe mbola tsy vaky lofo ihany hono izy. Patetika mpahazo ny mpivarotra zany ka hojerentsika tsy mahavaky lofo ianareo mivarotra isan'andro io androany na varotra inona zany na varotra inona. Fa ny olona mivarotra matsy dia tokony halafo izy satria anao matoa manao mivarotra dia manantena olona hividy ianao ary manantena halafo. Fa matoa anao mivarotra ka tsy mahalafo dia ianao mihitsy zay mahatonga anao tsy halafo zay zavatra amidinao zay. Misy miteny misy asan-devoly ao, misy miteny misy tsatoka ao, misy izy daholo zany. Fa ndraindraiky io mpividy mihitsy ny tsy te hividy na tsy misy tsatoka aza ao aminao ao. Reto zavatra reto no hita ao mpivarotra matetika rehefa mivarotra izy ary mpivarotra eta madinika ny tena tratran'izany zavatra zany. Vao miditra aloha anao mpividy dia inona zavatra hitanao ao? Inona soratra hitanao eo? Tsy manao trosa androany. Dia ohatra ny tehiteny mihitsy izay mpividy zay nge tsy hanao trosa ny idirana hiato e. Raha izay. Ny faharoa eo akaikin'ilay vitrine fandraisam-bola dia misy soratra ohatran'izao indraindray manao hoe tsy azo hijorojoroana eto. Ka aiza zay ny hijoro rehefa andoha vola? Roa zay. Ny fahatelo dia misy an'izao soratra izao manao hoe izay mamaky fitaratra manolo. Zavatra mampitahotra ohatran'izany daholo ny zavatra hita ao anatin'ny fivarotana. Dia indraindray anao tsy te hiditra mihitsy fotry ny hanimba zavatra olona foana ny ale ao. Dia gaga ianao miteny hoe mbola tsy vaky lovo mihitsy zay hatramin'ny arainan'ny andro. Ity zavatra afetsena ataon'ny mpivarotra toka. Atsakany tany izay mpivarotra toka taloha fa raha mbola varotra toka ianao zao dia tsara mihitsy aloha miavaka kely anao fa isy délivrance ihany rehefa faraparana eo. Dia zao ny soratra amin'ilay mpivarotra toka taloha tsy azo hisotroana toka eto. Nefa izy mivarotra toka. Fa vao maika ny olona maninona? Miditra ny olona hisotro toka. Ho antsika mpivarotra miova amin'izay tsika manomboka androany. Maninontsika? Miova. Na ny anaran'io magasin io aza miova ovay amin'izay. Efa tamin'ny 770 veranga. Ny anaran'io tsenanao io efa napetaka ao manao hoe tsena kely. Inona ny anaran'ny tsenanao tamin'ny 770? Tsena kely.
tsika zao 320 mbola ina ny anarale tsena azagaga ao a nefa mibokony joba aza nyteny hoe kely ny andohanao lehibe ny fifaranao dia azagaga raha vao mahadilo sy torotao mameno miboaka alompivarotana satria efa tsena kely hatramy 770 mandrakity ny androany ary ny tompony zany tsena zany tsy mieritreritra mihitsy ny am'izay mety ho fahafenon'ny etazera mba hanitona mpividy azagaga atsakany tana zay manana to hoe tsena kely izy tonga eto tany anosy be aza ny soratra mihitsy hoe tsena kely ny dadafara zay tsena kely ny dadafara ozy a tena hatramin'ny taona firy zany io tsena kely ny dadafara io hatram'izay na dadafara azy mihitsy dadafara nefa efa dadabe dia azagaga ianao raha tsy mety miova mihitsy ao anatin'ny tsenanao mpivaritra raha tsy mety vakilovo mihitsy ianao satria ny zavatra anatin'ny sainao voavoaka ny trano dia hoe alafo indray ave so tsy alafo dia sasany kamokamo mihitsy mandeha mamelatra nitany eny an-tsena fefa mihevitry ny tsy alafo ka inona ny amelarana an'io dia velarina ho ny mba hindrasana toerana fiandrasana toerana sisa ny amarotana an'io fa ny hevitry ny alafo aloha dia tsy alafo tsony te iova ve anao mpivaritra androany te hita mpividy amin'izay ve anao androany inona mipaika anankiray ary raha ohatra ka tianao betsaka amin'izay mpividy manomboka androany doreo zavatra lazaiko taminareo a fa fodolo ny soratra mampitahotra rehetra aloha zay mety manakana ny olona tsy hiditra amin'ny fivarotana zay mety manakana ny olona tsy eritreritra fa misy zavatra ilainy eo aminao dia efa fao daholo zany manomboka androany fa raha-pitso ihany dio hitanao fa ilahatra ny olona hividy zavatra ndao hijery ten'Andriamanitra anankiray tsika fa reto mivato misakana izay mahatonga ny olona ilaza foana fotrany tsy mahita ary sasa mametram-pantany mihitsy hoe tena asa média social ity sa tsy média social ty asa ty efa feno ny letazera vao mametraka zany fanontaniana zany izy hoe asa média social vity sa tsy média social efa feno letazera feno zavatra mity dia jerentsika aloha ny Levitikosy toko 7:20 aiza re misy an'izany zao hoe dia ao amin'ny baiboly ozy ny sasany Levitikosy toko 7:20 tsy fatika le paster José alay le solomasoko sotra toko tsy hoe antitra akory raha mana solomaso fa mbola misy fahatanorana taraiky arivariva ihany atao amin'ikato ny andininy fa 5:30 sy ny 6:30 amin'ny anaran'i Jesosy aza manao izay tsy marina amin'ny fitsarana na amin'ny fandrefesana na amin'ny fandajana na amin'ny famarana mizana marina vato marina efa marina ina marina no ho tananareo izaho ny Jehovah-Andriamanitra reo izay nitondra anareo nivoaka avy tany amin'ny tany Ekipta. Amen. Tena lalàna napetrak'Andriamanitra mihitsy ho an'ny zanak'Israely zany resaka fitsipikara-barotra zany. Ary matoa Andriamanitra nametraka zany fitsipikara-barotra zany dia nisy ny tsy valana tamin'izany ary mbola mandova amin'izany ny mpivarotra sasany amin'izao fotoana. Aiza ve rangahy
sasa mivarotra ronono, ray bidon ronono hitanao ao, tapohana rano tapaka ny bidon. Atsakany tany izay efa tratran'izany hoe ka inona mbola hividiananareo ronono ao? Nareo konge zany mila loza za te teny mihitsy amin'ilay mpivarotra manao zany hoe mbola abotsy ny rano mangatsika ny kibon'ireny mpivarotra ronono manapoka rano ireny, satria mivarotra pozina ho an'ny olona. Ny sasany mandrefy tsy metomboka any amin'ny 0 tsony fa metomboka any amin'ny 10. Raha 2 metatra sy 10 zany mahavita pataloha anay lavalava tahaka any ambany partera José, ka 2 metatra sy 10 no vidinao any an-tsena, dia miato ny pataloha io ary miseho mibakirary rehefa manao azy, satria tsy ampirefy. Ary zany nisan'ny anankiray tsy mampandroso ny varotra ka mahatonga aloha tsy mety vaky lovy mandra-paharivin'ny andro. Misy mizana tsy marina ao, vidy saosisy ve ianao? Hatramin'izay 2 metatra latsaka kely ny 1 kilao. Amin'izao fotoa zao atsasa metatra maheritrely, vao mangotraka ny saosisy ohatra n'iny ny abeny. Tsondromonako miboroka daholo ny rano ao anatiny. Wow! Milaza amin'ireo mpivarotra saosisy ireo a, sesefo totokena ny saosisy fa zasesefana rano. Tena ozy aho hoe tena tsy hividy saosisy tsony amin'ny manaraka, fa nga ny saosisy ihany. Rehefa mety ho zavatra amidy eny an-tsena dia hitan'ny olona daholo ny anamboarana an'izany. Hibebaka mantsika rehefa avy eo. Vato mizana zao efa tsy 2 kilao tsony, fa efa 2 kilao latsaka fefany. Ary za mahatonga teny vady aman-janako, aza mividy vary 1 kilao fa vidio amin'ny kapoaka. Ay, ny kapoaka koa efa tapahany zalahy. Zay mety azahoana vola ho azy ao dia ataon'ny olona. Tamin'ny andron'ny zanak'Israely zany dia efa lalana napetrak'Andriamanitra zany, ka zay mandova amin'izany dia tsy mety vaky lovy mandra-paharivin'ny andro. Ahoana izy Andriamanitra? Aza mano zay tsy marina amin'ny fitsarana na amin'ny fandrefesana na amin'ny fandanjana na amin'ny famarana. Fa indray androany mbola ampatsivin'Andriamanitra anao zay manao zany io zavatra ataonao io. Ary zany lazako nandraisako ny tolo-hevitra ty androany aloha izany andray an'io, fa efa matetika loatra tsatsan'izany. Ny mampiasa mizana tsy marina, ny mampiasa fandrefesana tsy marina, ny mampiasa famarana tsy marina, matoa lalana napetrak'Andriamanitra zany, zay mandika ny fitsipik'Andriamanitra sy lalan'Andriamanitra dia ataon'Andriamanitra mahita azy. Araka izay zany Jehovah Andriamanitra. Ka izany tsy maintsy hibebahantsika rehefa avy eo. Ary aza diny koa fa na ny mpividy aza mahita, na ny mpivarotra koa aza mahita faisana ny mpividy. Ary misaotra Andriamanitra fa tsy mpivarotra ihany tokoa eto fa mpividy koa. Miondrika maka famerim-bola ato vatasirana ny mpivarotra, tsy hay amin'ny mpividy mofo topany eto ambony latabatra. Manontany mpividy ohatriny ndry merika ny mpivarotra efa lasa mofo baolina anankiroa eto ambony latabatra. Mbola ho abotsy ny mofo baolina.
ny mpividy manao atsirambona ny asany. Ka androany raha mitodika amintsika mpivarotra, mitodika amintsika mpividy, aoka re mba hifanaraka. Aoka ninona? Aoka hifanaraka. Mpivarotra sasany rehefa nytaniana miavinavina mihitsy. Ohatra ny teniteny izy, avela akory angany ianao a? Misy afikasika ve? Tsisy. Misy madinika ve? Tsisy. Nefa madinika izao misy ao. Tsisy amerenana noho izany. Ka tsy fantary amerenana roviny io madinika tsy misy io. Dia tsy mety vaky lofo satria maina amin'ny tsisy foana. Ny olona nge amarin'Andriamanitra amin'ny teny izay lazainy, mba amitenena ianao zavatra ratsy anankiray fa vetivety iny dia tonga dia miatra aminao, ary iny devoly mampiatra an'iny. Mangataka tômôbila anao fa tsy mety mahazo, azo 20 taona nangataka ao zany, tsy mety nahazo, tsy mety mahazo, tsy mety mahazo. Fa mangata zavatra ratsy anankiray, aza manandrana zany akory, fa raha pitso iny dia tonga aminao, ary tsy maileta koa dia tonga aminao iny. Hamarin'Andriamanitra miteny ny olona tsiraray avy. Asy soratra amin'izay zany ny fivarotana manomboka androany. Ho tahiny ianao raha mivoaka, ho tahiny ianao raha miditra. Zany teny zany mba mahafinaritra mpividy. Tonga dia fatany mihitsy, tonga dia tsy samy manontany izy hoe misy sigara ve ato aminareo? Tonga dia tsy samy manontany izy hoe misy paraky ve ato aminareo? Satria soratra ny tonga dia milaza ho tahiny ianao raha mivoaka, ho tahiny ianao raha miditra. Fa tsy ny soratra mivandravandra be amarino tsara ny famerim-bolanao rehefa mivoaka eto ianao, nefa ianao aza milaza tsy mana madinika. Ka inona famerim-bola amarinina amin'izany? Ny entana efa lafo tsy miverina intsony, fa nga moa izay anakalo entana koa nalenay ao. Hividy ene nalenay hoe hividy siramamy nalenay ao, fa tsy anakalo siramamy amin'ny savony. Mialatsiny amin'ny izy le nitendresaka savony teo. Pastera izy resaka an'izany teo. Pastera savony. Ny entana lafo tsy miverina intsony, tsy azo atakalo. Teny anavona nge zany e. Soraty eo, tsy ho mpisambotra intsony ianao, fa ho mpampisambotra ny firenena rehetra. Tsisy tonga mitrosa intsony eo aminao na indray mandeha aza, satria mpampisambotra daholo ireo tonga aminao ireo. Sasany tsy mitaky famerim-bola intsony. Dimy arivo ny entiny aminao a, 507 ny lany a, tsy mitaky famerim-bola intsony. Izy ara-pampitrosako, mpampisambotra, mpanome. Ianao indray miteny le famerim-bola madama, aoko zao eto anao iny. Raha ohatran'izany daholo tokoa nataon'ny mpividy rehetra, vaky lovo azy ny tsy vaky lovo rehetrarehetra. Fa itiny mampalahelo. Sotra n'Andriamanitra tsy tadidiny re severa ako dia tsy nitakiny frais. Miafina ihany ao ambadika ny sasany. Jereko tsy taitra mihitsy re severa. Sotra n'Andriamanitra valim-bavaka ozy ny sasany. Valim-bavaka ozy zany. Nefa re severa za manody ny mahazo azy. Fa tsy maintsy atao tsy anjery na ny sana pasapito mahamasina, efa tsy maintsy atao tsy anjery zany dia adiny mba ny famerim-bola sy mitaky frais aminao. Sotra n'Andriamanitra ondro. Be dia be nefa tratra an'izany, na ny mpivarotra savony aza tratra an'izany. Any Analamahitsy ny varotra savony eto Andravango mandeha taxi be tsisy nitaky frais. Be dia be ny tratra an'izany. Fa azadiny koa nefany, fa mbola voataky frais indroa ny mpanao an'izany ray androany.
resaka varotra matoa moa ny olona mivarotra dia tianinona izay tia lafo fa tsy hoe mbo hivarotra aloha mbo mivarotra dia mbo mivarotra efa hitsova tsy mifanetana mihitsy ndeha hivarotra ina ndeha hivarotra e inavy ilay midinao mitongavany dia mahita retiny amidinay ndeha hivarotra jereny nefa tsy ty zay amidiny eo loloavina sy bika be avy any an-trano ndeha hivarotra tonga va ny rovotra gona daholo ny velanao tsisy nindazo amidy fa androany tsy ho ampy ny amidinao androany ty hafa renao mpivarotra amin'izany manompoka androany tsy ho ampy zay ho amidinao ny tenanao ihany no azo amidy tsy azo amidy fa zay amidinao lafo daholy na savony zany ary andehibe ny savony manomboka rapitso ray zany raha voavoalazy etio resaka voamadilo koa iza koa resaka voamadilo teo hobe ny manaizana zany manomboka rapitso andeha ny voamadilo tady voamadilo era ny raha voangy tsy ampiamidy ny voamadilo fantatro fa hifaninana hivarotra voamadilo dolo rapitso hoe andeha ho ny voamadilo ka dia hivarotra an'izany nisy fotoana andre mandeha krizy ny sira inona ny krizy ny sira ary tena marina ilay fitenenana hoe lasa rano oatra ny sira krizy ny sira tamin'ny 2001 grevy be teto Madagasikara tapaka ny lalana sy ny tetezana tao Brickaville dia ozy ilay patroka anankiray izay andaotsika hanangona sira fa krizy ny sira dia nangonona ny sira ny fienoana sira tao ambanindrina tao amin'ny rez-de-chaussée tsy tato ambanindrina tato fa tao amin'ilay toerana fametrahana entana taingitaingina ny sira militoka amin'ny plafond rovinana amidy ty sira alao mihitsy aloha tena ikaikaiky mihitsy atanariva hoe tena madira amin'ny matsantso efa tsy nihinana sira ntsony voavoaka ny sira tsy ho lany ange reto sy reto lany foany ireo fa mbola manana ny olona matoa tsy mitady eny ary asa na 20 kitapo sa 4 kitapo ny sira nangonina tao maherina zany aza nahita hevitra tampoka ny fitondrana tamin'izany tsy fantatro zay nahitany hevitra tampoka tonga ny sira le anay zany mbola mitoboka amin'ny plafond sira endrasana ny tena hoe tsy fisiny sira tanteraka tonga ny sira dia isokajy le mpivarotra nandrasana izy tady sira tsisy andao atoko ny sira atoko aiza ny sira ko ny olona efa manana sira daholo dia jerena le sira miamidina ny avony sira io dia jerena tambany efa rano-tsira fotsiny satria tao anatin'le amban'le soma zany le soma zany ny fanamban'le dalazy dia jerena sira miantsonika miamidina ino ty ataonyity sira io le efa nilazaiko hoe aza fetsy zao toy ny sira io dana makasio dia tovoziny ranotsira aleo hivoaka eto tokotany etsy zany nisy tamin'ny 2001 resaka sira ny akoatran'izany be dibe ka aza fetsy fa zany mahatonga atsika tsy mety vakilovy tsy vakilovy le sira mitonga amin'ny plafond satria fetsy ny mpivarotra
fa saika midotrinina moa ty sira satria 200 ngamba tamin'izany ary 100 aza tamin'izany fa saika midotrininy ty sira dia saika midy 300 ny saseray akehitriny ny sira lasa rano tsy lafo na ariary aza manao an'izao tsony mantsy le mpivarotra ary siramamy manao ahoana aka siramamy tsy krizy mantsy fa ny sira ny tena krizy teto fa satria siramamy any ambilobe ny akamaroany dia tsisy lalana nanery teto dia tonga ihany fa ny sira zany ny tena olana teto dia io ny efa ranony sira indraindray tsika mpivarotra diskajy tahaka an'izany ary hitan'Andriamanitra foana nanamahana olana zany ny problema ny resaka vary sy ny karaza mampinainany atsika io hitan'Andriamanitra foana namahana olana ny zanany hamokisana ny zanany mety manadino ny zanany minovavy osika tsy amendra fomba izay lokinkibony mety manadino izy fa izaho kosa ozy tsy mba hanadino dia mesira daholo ny olona rehetrarehetra na dia lasa rano azy ilay sira netretina angalana tombony dia tonga amin'ilay fitenena nakatombony ka natombony ary tsy izy ihany no mitombana fa na ny sira aza ny tombony satria diso fetsy loatra nisy karazan-damba tahaka an'izao tao analakely tao fa mivary-damba tao tamin'ny 1987 nisy lamba tao hoe Santiago ohatra ny lamba misoratsotra ny lambana miaramila nandehibe zany lamba zany ary saika nitafy zany dola Antananarivo iray manontolo amin'izay fiaingo tiana anaovana azy na zipo na sorte na pataloha na blouson Santiago ny anarany dia mandehibe ilay lamba dia ho zay tamin'izany so dia tsika ihany ary nivarotra n'ity lampy ity so dia tsisy mivarotra n'ity tsony anany fa stokeo olo lamba ajanony tonga ny olona mitady tsisy misy Santiago ve tsisy misy Santiago tsisy natobo tombadika tao ny lamba rehefa tsisy nanontany tsony avoay amin'izay ny lamba navoaka lamody lany tsisy ny raharaha'lay lamba tsosy te efa lany lamody le lamba namidy mora fa tsy lafo tsony ny Santiago diso fetsy loatra ny mpivarotra androany ny mpivarotra ity bebaka mba tsy ho diso fetsy loatra amin'ny varotra zay ataony androany koa ny mpividy bebaka fa diso menimenina loatra sy mametsy ny mpivarotra dia misy mivarotra dia fanka moa fidiny ho anay io efatra ny apotony mihitsy io inona koa ny avy ny apotony eo zavatra efa mistoka eo an-tranony eo tsy mahitsy mibebaka tsika rehefa avy eo voeo miakatra ny vary potak'izay tonga dia miakatra zao izy rehetrarehetra dia ohatra miteny voanalainy anketiny zao io nefa zavatra efa nisy tao sao dia ho lany lamody vary io ka hiala amin'ny vary ny malagasy fa hiditra amin'ny mofo topaina tsisy hividy antsony ny varinao tsy resaka politika ndresahako fa tsy angano tany izay tsy mihinam-bary mazava ho azy ary izao zao misy varotonga eto ifandrombahana na misy loka na tsisy loka satria mafy ny te hihinam-bary zay eto ve zao misy olona terena mihitsy hoe ndana tsy maintsy mifadikaniny tsy maintsy misy an'izany ve eto mandana mody raha ianao ny tereny ifadikaniny eto loka ny antrano tsaratsara ko ina ny retana eto fa misy zavatra manery anao matoanao tonga eto hitady an'izy ianao tady an' Jesosy dia misy koa ve mihefitra eto hoe za aloha dia andeha fotsiny fa mahita azy atsara tsy mahita azy atsara ataovy mahita azy daholo tsika tonga eto androany na ny any ambandrina any na itsika tonga eto amin'ity toerany ity ataovy mahita an' Jesosy daholo misy ohatra amin'nandro fotoana ahoana ihany ary izany ohatra mbola tsy mahakasika mihitsy izy zany ahoana ihany ary mbola akasika anao io rehefa avy eo raha tsy nakasika anao ny resaka momba varotra mbola isy resaka fitiavana eo mbola isy resaka fandrarana samihafa eo maiza ianao mandray androany misy olona nge zao tena hoe
hijery ny abetsaky ny olona fotsiny ny atongavany eto. Misy mieritreritra an'izany ve hoe hijery ny abetsaky ny olona natongavany eto hoe ay ihany na tonga aty, ay ihany na koa itsy, ay ary tsy mivarotra ary ihany nandroany ka ho anazy mihitsy ary ty androany tiako zay ny tsy nivarotany fa ianao ny lany andro mijerijery azy fotsiny eo. Nefa androany ny tsena mandeha be satria tsy miasa mpiasa. Ohatrinona vola tokony hiditra androany fa za milaza aminao fa zay vola kely tokony hiditra anao androany ho afolo eny io raha-pitso. Satria ho soratra masina raha misy mahafoy vola aza manofinofy famerim-bola ianao eto fa tsy eto nanofisana an'izany fa fanofinofisana mandray vola natao eto andray vola daholo raha-pitso amin'ny anaran'i Jesosy. Marina sa tsy marina e? Zay mino an'izany ho tanteraka amin'izany. Ary zany nge ny atao fifadikanana mba hifatoantsika hitadiavantsika ny tena aiza ny tena misy herin'Andriamanitra tena ampitombo ny finoka androany, tena hahatonga tsy sambotra intsony fa mpampisambotra. Reheto anam-panangatana izy mbola tsy sambotra efa sambotra daholo fa hatramin'izay ve dia mbola sambotra foana tsika, dia mbola mihevitra ny sambotra koa ve tsika raha-pitso sy ravaka-pitso. Tapitra teo ny fisamborana dia afa ho an'i Jesosy fa tapitra ny fisamborana. Fa isika rehetrarehetra zao dia ho mpampisambotra daholo. Tena hanovanao ty fifadikanina androany ty. Ary zay tsy miova eto androany efa tsy hiova-tsony mihitsy koa. Fa zay miova androany aza miova-tsony. Hoe za nge tamin'ny fifadikaniny ihany ohatran'ny hoe somary masimasina e, fa za raha vavy ohatran'izao nge za ty e. Voelona zany fo mpampisambotra rehefa mivoaka eto, za raha vavy mba ohatran'izao, za sao tsy manana fe mihitsy nandehanana ody azy. Fanampin'izany ny ankizy eny an-trano manantena hoe lasa mivarotra nefa za lasa fifadikanina, inona nataoko raha vavy. Mody raha vavy eo a. Fa androany raha vavy ho mpampisambotra ianao fa tsy sambotra. Tsy ianao tsony ny taraina man'olona manomboka androany fa ianao ny taraina ny olona. Ianao ny taraina ny olona manomboka androany fa tsy ianao tsony ny taraina man'olona. Misy olona nge tia aloha tsy anjery mihitsy eny an-dalana e, vao mahita azy isambotra indray zao io. Metaketa aza tonga dia mijery any fa izy mijery antsika izy io zao a, aza tonga dia mijery any. Tonga tokoa izy raha vavy hitandry zany io izy io zao. Io tena professionnel amin'ny fangatahana mihitsy io. Ary io namanana za mangataka foana dia petany olo hoe rapro ny anarany. Voatazany olo indray rapro. Ary raha vo izy rapro zay elao professionnel amin'ny fangatahana, mangatamanana ohatry ny androsy. Ny androsy tena mody mampalahelo zalahy. Ary izy le mampalahelo mihitsy ny mampitonga ana hoe andoranga omena izy fa mampalahelo. Fa izy na manana azy dia ny angataka ihany. Aza mbo manana toe-tsaina tahaka an'izany. Fa natao mpampisambotra tsika rehetrarehetra fa tsy natao sambotra. Ary raha marina aminao zany dia ho tanteraka aminao. Raha hoy izay ianao andao aloha andramana, eny andramo fa izao fa tsara Jehova. Andao tsika hanova zavatra manomboka androany azy. Ho tahina ianao raha mivoaka, ho tahina ianao raha miditra. Mba zany atao anaran'ny magazay ianao manomboka androany. Kely ny andohanao fa ho lehibe ny fihefaranao. Mba ataovy anarana magazay zany. Fa aza atao hoe tsenan'izy mitsamina, zany le soratra tsenan'izy mitsamina, izy mitsamina hono ny tompon'ny tsena. Dia tsisy afaka miditra mihitsy afa-tsy izy mitsamina marery. Zany ny zavatra tian'Andriamanitra hovaina androany raha te hiovenao. Misy filazana kely ty manao hoe mangataka ny onsoa vonimbato Paulette azafady mba hivoaka fa misy ilana azy maika ao ivelany eo hoy ny zanany. Zay zany raha mato Paulette, zay zany raha vavy a.
mandeha voaka kely zany ao fa misy laniny zanaka ao anao a ao avelany ao rano moa anao dia tonga dia lasa moa dia tahiny Jesosy ianao zany dia mitombo finoana sy mandrakariva fa raha ohatra ka vita ndresaka dia miverena ihany eto fa miandranao eto a Jesosy. Ka ankehitriny zany tsika mpivatra dia mila manova zavatra kely tsika androany. Mila manino tsika? Mila manova zavatra tsika, mila manova fihetsika tsika. Azo atao fihetsik'olona mampitahotra mihitsy ao anatin'ny fivarotana, azo atao fihetsik'olona masika mihitsy ao anatin'ny fivarotana, azo atao fihetsik'olona avy ny adiny vady mihitsy. Sasany ange avy ny adiny vady dia ny mpividy avy nataony ohatran'ny tsinitsininy dia lanin'ny olona fotsiny satria ohatra manao tsinitsinina mpividy. Dia ozy ny mpividy nga inao rery ny mpivarotra, dia ozy firy mpivarotra fa nga mona rerery ny mpividy. Ary zay tsy maintsy mibeba mpivarotra sy mpividy androany. Andao ataontsika nira hoe raha eo maminy foko ny eo anilanao. Raha nahakasika anao zany fampianarana fohifohy tsotsotra zany. Raha ianao le mpivarotra niavina mihitsy androany tsy milaza foana fa tsy mety vaky lovo maraina mandra-parivan'ny andro nefa tsy maintsy mivarotra tsy misy atao, mibeba ianao. Raha ianao le manao tsinitsinina mpividy androany fa maivanina daholo zay olona mividy rehetrarehetra aminao dia lanin'ny olona ianao, mibeba ianao androany. Ianao koa le mpivarotra manaratra le mpividy manaratra mpivarotra, zaranao manao fihetsika hafahafa mpivarotra mba hahafahanao maka ny entana eo amin'ny fivarotana izay misy azy. Na ianao lay sendrantainy taxi biaraka nivoalazako teo, sotra n'Andriamanitra hoy ianao fa nahazo valim-bavaka ianao nefa le olona mihitsy ny nanadino satria be loatra ny heveriny sainy, mibeba ianao androany. Raha ianao le mpanala ny vato mizana zay tokony ho marina nefa tosoinao, mibeba ianao. Mety tsy maly a, mety tsy androany a, fa eny mety ho tambola tsy nifo azy. Raha ianao le mpandrefy ka nampiana ny refy zay tokony mena tamin'ny olona tamin'izany fotoanandro zany, matoa zany tonga aminao androany, mitaka anao hibebaka Jesosy. Raha ianao le mpanapoka rano amin'ny zavatra tsy tokony ho tapohana amin'izany dia hitanao fa nahazo tombony tamin'izany ianao, toatra ny nampitombony arena sy mifanananao zany aza dino. Fa ny arivo taona aminao ndray andro amin'Andriamanitra. Andao hibebaka tsika rehetrarehetra, andao tsika hitsangana anao zany zany raha eo mamin'ny foko ny eo anindanao 720 ao amin'ny firana fifoazana. Rayo vulkanopar, rayo vulkanopuni, wanila rayo tafuna, rayo mitafidu futana sausana. Dia hitondratenantsika eo anatrin'Andriamanitra sika satria no heveritsika tokoa fa mety reny nataontsika reny tamin'ny asam-barotra izay nataontsika.
mety nahazoantsika tombony zany, mety nahazoantsika vola makareny zany, fa misy olona malahelo any ambadika any, misy olona disy fanantenanana ananinanany. Raha ianao zay olona zay, andao hibebakatsika Jesosy io, sotranao zay satria vaky-batsilana teto ny toetranay taloha, voalaza teto ny toetranay fahiny, fon'izay tsy nahalalanao, ary matoa zany voalaza teto androany, tiampibebaka anay ianao, tiampahatsiaro ny fahotanay ianao. Izay le mpampiasa amin'izany tsy marina Jesosy, izay le mpampiasa famarina tsy marina Tompo, izay le manakano ny fahamarinana amin'ny lainga sy ny fitaka, zay Jesosy le mampiasa ny fandrefesana tsy marina. Ary ankehitriny tsapanay zany ka namivarotra azy zay, tsy mety mahalafo, tsy mety mahita olona hividy, satria mitsingerinao andohanay ny eloka vitanay rehetrarehetra. Fona sy mibebaka eto anatrehanao zay Jesosy. Na tamin'ny andro tsy fahalalana aza nanaovanay andreny, misy anke Jesosy olona manan-karena, manan-katao, manany maizy azy, fa tsy mety mihitsy ny fosiny saina raha tsy manao an'izany, fangalarana izany. Misy olona iverina efa tsy hatanteraka an'izany eo amin'ny fiainany Jesosy a, fa ianao no mahita, ianao no mahalala. Bebaka eto anatrehanao zay. Ary misy tena fitiavan-tena sy fitiavan-kely mihitsy aza nanaovanay an'izany Jesosy. Tsy hitan'olombelo reny fa hitanao Andriamanitra. Ary atsingerinao amin'ny lohanay reny ray andro andro, mba hahafantaranay fa diso lalan'izay, diso fitadiavam-boly zay, diso fitadiavan-kareny zay. Hay feno fanambakana, hay feno arena maloto, zany ao anatinay Jesosy. Ka tsy gaga zay raha tonga mpandrava, tonga mpandrava, tonga mpamono anatin'izany Jesosy. Ary zay malagasy dia miteny mihitsy azonay tamin'ny makarakara, mivoaka amin'ny kilodoka, manangona zay dia manangona, mitahiry zay dia mitahiry, fa mitahiry amin'ny tsy fahamarinana, manangona amin'ny tsy fahamarinana. Fa zay voangonay laninay amin'ny fitsaboana tena, laninay amin'ny zavatra tsy misy dikany, izay indray raha mametra-panontaniana ao anatin'ny tokantranonay ao. Mamindra fo aminay Jesosy, mamelany elokay. Mieritreritra koa zay fa tena ny devoly mihitsy nefa tafiditra manatanteraka an'izany ao anatin'ny fonay sy ny sainay tsiray avy, ka raha tsy manao zany zay dia tahaka mahantra noho ny hafa. Mieritreritra koa zay Jesosy fa tsy tanao an'izany zay fa le devoly mihitsy ny miditra, mampirisika anay, miditra anatin'ny sainay sy ny fonay. Efa nomenao fahefany zay rehetrarehetra zao, na ny mpivarotra na ny mpividy, manoherany devoly dia handositra nareo izy. Anangana ny tananay ary zay Jesosy, le tananay mampiasa amin'izany tsy marina, le tananay mampiasa famarana tsy marina, le tananay mampiasa fandrefesana tsy marina mihitsy no atsanganay ankehitriny. Hanoheranay ny fanaratsitra zay nampiasa n'izao tananay izao, nampiasa ny masonay sy ny vavanay sy ny fonay, hamarino aminay tsiraray avy ary zany Jesosy, ka atao solo ny sabatra amin'ny latsaka vainy an-danitra zao tananay izao, afanay mandrava ny asa matin'ny Satana sy ny devoly rehetra, zay nampiasa nyty tananay ty tamin'ny fandrefesana tsy marina, mizana tsy marina, famarana tsy marina. Ko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy mahery avy any Nazareta, tompony hery sy ny voninahitra an-danitra sy ty tany, nazoany mandity ny fanaratsy rehetra, tsy anana fahefanatsana anjara amin'ny Satana, fa valy efa resinareo, devoly ny fanambakana, devoly ny fisadibonina tsy fahitana asa rehetrarehetra, torana le vonina amin'ny afo-maso danitra, may Satana, fa valy efa resinareo. Devoly ny fitiavakely, fitiavakarena maloto, may Satana, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy mahery, tompony hery sy ny voninahitra any an-danitra sy ty tany, levina Satana, tsy manana fahefana amin'ny toeram-pivarotana antsonareo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy mahery, eo tanana ankavanan'Andriamanitra ray.
Sotra Jesosy. Sotra Jesosy. Raha tsaroana fa misy mpivarotra mety tsy manatrika eto zany olona zany, nefa fantatrao fa miaina mihitsy anatin'izany fanambakany zany. Tsy izy zany fa ny olona fividiananao ihany, ary fantatrao fa tsy rary ny ataony. Raha mahafantatra olona miaino anatin'izany ianao amin'izao ora sy fotoana izao, manana anjara amin'izany koa ianao. Samy manandrify any amin'izay toerana fantatrao, na olona fantatrao fa miaino anatin'izany fanambakany zany, miaino anatin'izany mizana tsy marina, fandrefesana tsy marina, famarana tsy marina, tia kely tia tena, tia arena maloto, ary azonao tonona mihitsy ny anarany ao anatin'ny vavaka izay ataonao, ao anatin'ny fandroana devoly izay ataonao. Tena tanterao zany fa anjaranao lehibe androany ny anafaka an'izany olona zany. Koa ery sy fahefana fena avy Jesosy Kristy velona sy mahay Nazareta, tompony ery sy ny voninahitra, tompony ery sy ny fahefana an-danitra sy ty-tany, mbola zao ny mandity ny fanahy rehetra, devoly ny pisoloky ny mpangalatra, lefina amin'ny afo maso devan-tanitra, any amin'ny manakizay tsy mana fahefana ato ny Satana, naiza misy andreny olo reny amin'izao sy fotoana izao, any an-tsena any, any toeram-pivarotana any, may kalolo fitiavan-tena, fitiavam-bola, fanambakana, lefina amin'ny afo maso devan-tanitra, any amin'ny tsy anana fahefana ny Satana, may kalolo vazimba n'olo maty rehetra, may Satana amin'ny ara Jesosy Kristy velona sy mahavelona, tompony ery sy ny fahefana any an-danitra sy ty-tany. Sotra Jesosy. Sotra Jesosy. Anamarina zany eny ianao. Naiza misy andreny olona reny Jesosy, fa sady Andriamanitra lavitra ianao no Andriamanitra ny akaiky. Arahinao kosa ny mpanambaka, mpanaroatra ny mpivarotra. Efa ny ohatr' izao famerim-bola nyraisinao fa tsy nampaninana anao, fa ny alokaloka atao ambadikry ny valim-bavaka ianao. Reo tananao re ihany nampiasain'ny devoly tamin'izany. Reto masonao reto nampiasain'ny devoly ny tsiriritrany zany, dia niazakazaka faingana ianao hiala tamin'izany fivarotana izany, satria sao dia miatso indray mpivarotra rehefa avy eo fa diso ny famerim-bola mena ianao, dia nanao izay nitofina farany izay aingana ianao, aza dino fa ny mpivarotra ny elanao, fa Jesosy manaraka anao amin'izany. Raha ianao izay olona izay, na misy olona fantatrao fa nitantara taminao fa nahazo tombony tamin'izany izy, beba ho azy. Ampiasao ireo tanana reto solony tanan'Andriamanitra, hanafaka an'izany olona zany amin'ity androany ity, naiza toerana misy azy. Ary raha ianao zany dia roay mihitsy ny devoly amin'ny tenanao, mba hatsoa aminao zany fanambakana olona zany, fa aleo mandefitra ny adiny amin'ny tsy rariny aza, hoy ny soratra masina. Koa ery sy fahefana fena avy Jesosy Kristy velona sy mahay Nazareta, tompony ery sy ny voninahitra an-danitra sy ty-tany, na zao ny mandidiny fanaratsiratra devoly ny fanambakana fitsiritana fitiavan-tena, lefina amin'ny afo maso devan-tanitra, tsy anana fahefana tsy ananjara amin'ny Satana, fa valy efa resy devoly ny fanararoatra, ny mpanararoatra rehetrarehetra, miala Satana amin'ny ara Jesosy Kristy velona tsy manana fahefana aminay Satana, miala tampitoana ihany, tsapaladiana ihany, lefina ny fanaratsitra, izay mampiasa ny fitaovana mipetratana Satana, anambaka ny hafa, hitsiritra ny hafa, anaroatra ny hafa, may minara Jesosy Kristy velona sy mahavita, ka nanoro vazimba n'olo maty rehetra. Sotra Jesosy. Mba ho marina aminay eny zany Jesosy, ary amin'izao sisy izao zay dia ho mizana marina, ho fandrefesana marina, ho fandanjana marina, zany no ampiasainy reto tanana ireto, zany no ampiasana an'ireto tanana ireto manomboka androany, ka mbola saza i Jesosy, mbola saza i Jesosy, anao ny lera hoe raha io maminy fokony mamilana raha io zany milekotana saosanakana raha io
fitatenanay Jesosy. Mba ho vavolombelonao zay, na iny an-dalana, na iny etsena, na iny amin'ny toeram-pitaterana, naiza Jesosy misy anay, dia mba eo inilanay mandrakariva ianao. Misaotra Jesosy. Ho tanteraka tokoa an'izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Mazotoerantsika izay tsika voandray an'ny pasteur José Alain rehefa aorian'ny fanentanana izay hoentin'ny pasteur Romy. Misy filazana faharoa ty hoe Rabotomanga Emilia tiavin'ny zanany lahony Jody Ndriana Rivola Maiky andrasany ao amin'ny vavahady izany olona izany Rabotomanga Emilia. Tsara ny tompo, samandrotra n'andro, tsara ny tompo. Misy tenin'ny mpanao salamo izay hoe nandramako tao am-bavako ny teninao dia indro maninao izy mamy. Le ataontsika eto ane mandre tenin'Andriamanitra mamy e. Za zao hoe velombolo mihitsy hoe raha hividy sosisy aho zany amin'ny herinandro kapino atao amin'ny FPVM ny ividianako azy efa mba tsy feno rano le sosisy. Satria nanina izy tena nibebaka. Ary mety le mibebaka, tokony atao le mibebaka, tsara ny mibebaka. Tsy misy olona aloha voatonontonina eto ka faly hoe voatonontonina izy. Za zao raha tenenareo amin'ilay hoe mibeba fa ianao teo nitady anjono, tsy maintsy mararirary kely ihany aloha ny foko. Manina hoe ny foko? Ararirary kely. Fa raha zay zao tsy nanan-kerikeritra mihitsy ny anjono ka voateny teto le fanjonoana dia tsy marary ny fokoko, tsy voateny ny dikany nibebaka dia tsy mamerina ninona tao intsony. Za zao teo voateniteny foana le tsy mamerina famerim-bola, le an'ny resevera zany io. Indroa an'izay tratra tamin'iny herinandro iny, tsy takin'le resevera dia nomeko foana le vola rehefa tonga tery amin'ny terminus, tsy voatakinao afa ty le vola. Dia eniko maivamaivana ery aho eo rehefa miteny le pasteur eto. Azonareo ve zany zavatra ampitainy zany aloha rehefa tsy tiana ho tenenina tonga dia aza manao an'ilay izy. Tsara koa zany tsisy olona tia tenenina zany mandaingy zany. Za ve tenenao amin'ny akanjo ke tsy mety ny akanjonao pasteur, tsy maintsy maradratra aloha zay vao tafarina. Fa mba tsy ho tonga amin'izany ilay izy dia mbola tsy miainga ny sabatra amboamboary daholo zay tokony amboarina rehetrarehetra. Nafinaritra le izy teo pasteur, ary zany ananako velom-bola amin'izao fetiny asa hoe ho avitra ihany ty Madagasikara ty, fa sonisanyty fifadikaniny ty. Fa iova mitoetsaina mihitsy zany tsika ao fanatanterana ny asa rehetrarehetra zay ataontsika. Iova mihitsy hatramin'ireny opération reny. Io ary afa ahitsy inona ny contraire? Ny big tsy little na small angamba ny mety hoe inona ny contraire ny big? Small. Let's speak English. Opération big sandwich, 2 ariary fa miverina vany. A little small sandwich farany kely, voatabia roa, mayonnaise efa maly, salady efa somary malazo. Dia ahoana ty? Asan'Andriamanitra rahalahy. Amin'io ianao sambasamba ny tonga ty an-tanina anandrano fa vao miangeria mpivarotra ny mpa tonga ty amin'ny 4e. Karazan'olona zao mitondra bia aminao zao. Ty mba raisiny opération, ty mba raiso manana. Fa asofana mpianatra ny tenin'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny pasteur teo. Miova mihitsy tsika.
fa tena ataovy bigy rehefa bigy dia ozy amin'izay le mpividy rehefa aveo manao hoe marina tsy maty antoko reto olo reto, manao betsaka ho azy izy amin'ny fanatitra. Manao betsaka ho azy izy amin'ny fanatitra. Opération trondro ampatondra zaka zay le piba ao anatin'le taratasy. Ahoana ary zany trondro barahoahana ambatondra zaka. Iroso amin'ny fanatitra mangotsika izao. Tsy zay moa ny fandaram-potoana zareo. Iroso amin'ny fanatitra dia sady manamafy an'le teo zany no manentana an'le fanatitra ihany koa. Tena tsy voatery manao opération ne. Le opération manko misy tamberiny anome ihany ako fahaizany takalony. Fa Jesosy anie tsy mila le volatsika. Zay mahenjana n'ity tompo ity. Raha tsy tompo adala izy ko ny volanao ny ilainy. Tsy adala ny tompo. Manina ny tompo? Tsy adala ny tompo. Tsy ampy raha ny volanao ny ilainy. Fa hoanao izy atolory ny tenanareo fanatitra velona. Sitraka Andriamanitra. Tsy vola tompoko ny ilain'ny tompo fa ny tenanao fanatitra velona. Rehefa mandeha ny tenanao fanatitra velona mahay ambany ny volanao ane. Mahery ny tompontsika. Tsara ny tompo sa ratsy e? Tsara ny tompo. Isan'andro san'andro. Ka zao anao fanatitra tsika zao, anankifiry le fanatitra? Anankiray ihany ny fanatitra. Le izy koa tsy ny maraina ny maharoa ny mahabetsaka. Fa natao roa io rehefa tsy amme ny olona dia tsy amme izy. Vizaka fotsiny dia koa namsava n'le kitapo sarotra voaina iny. Sarotra voaina kely manko iny tsy afahampangalatra manko e. Fa raha ray koa io ka tena voarainao ny tenin'Andriamanitra hoe fanatitra velona ny eny tian'ny tompo e. Zany angena nafaran'ny tompo an-dady. Nareo rehefa manao zavatra izy aza mba maka an'izany hoe tiany any ny vokatra ataoko dia zao masokarenako tamin'io dia averina ny masokarena. Tsy zany tsony a. Zany losa tsy zany e. Tsy zany rehefa manao vokatra atolotra amin'ny fo ray manontolo mihitsy. Dia anao fanatitra tsika zao. Ataovy amin'ny fonao rehetrarehetrarehetra ny fanatitra. Mety ve zany fanetanako zany pasteur sy ny miera ihany koa manko. Andreo misy toromarika manokana nge hoe te ohatran'izao e. Fa tsisy toromarika zany zao hoe makaiza iny vola iny. Ny antsika koa manko dia zay, makaiza aloha le izy e. Fa rehefa atao an'i Jesosy dia manenony aza atao fantatry ny tananao ankavia izay natao ny tananao ankavanana. Anomboka nokatra poketra zany ianao zao. Dia aza manao ndraiky hoe zay pasteur tsy nitondra poketra fa pataloha sôry tany aty dia posy a. Eny e, poketra ihany zany fa poketra posy ny anarany. Atao fanatitra vokatry ny fo atao. Dia fanatitra le tokony ho izy atao. Fa zay mampiam-pifaliana ny manenony ankasitrahana indrindra. O mandrosorom-panaraton'i Jesosy. Zay ny baiko azontsika ka mandrosoa Jesosy tompo no mibaiko hoe mandrosoa raisokaritsainy aratonao. Ataontsika zanira zany dia mandeha ao amin'ny fanatitra isika dia ho tatazana ny fanatitra anankiray tatazana eny am-pitoerana ihany ny fanatitra tsika androany. Raisukaru
Pastera, ahoana zany manomboka raha-pitsy tokoa tsika amboatra n'le vato mizany ho averina amin'ny laonina, amboatra n'le kapoka averina amin'ny laonina, amerina n'le metatra ho tena le metatra. Nefa zao tontolo zao be dia be lavitra noho itsika tsy hanao an'izany koa tsy maty androka eto ve tsika. Pasteur, suran'izany ianao tsy maty androka izany tsika fa zay lelaina an'le hoe hatoky an'Andriamanitra amin'izay tsika. Anino tsika? Hatoky an'Andriamanitra. Ny anjarako manko nanentana dia nitarika an'le fiankofana. Nefa iram-ba tena tiako le hoe ara-fesinota maro ity tany ity, tena tiako iniriny. Dia oza ahoana moa ny anaovana an'le ara-fesinota maro ao anatin'ny fiankofana? Dia ozy fotsiny asa matoky anao an Jesosy hainao ny zavatra rehetra. Dia gaga fa raha nanao ny hira i Pasteur Luther dia ara-fesinota maro ity tany ity ny nataony teo, fijoroana vavolombelona izany hoe rehefa matoky ny tompo ianao dia manenona meny anao ny irin'ny fonao. Eny mety miandry zavatra koa ianao ao fandaontsika mba anao hira fiterana. Inona ny hira fiterana mba efa mba ao aminareo ao mba irahantsika miteran'ny tompo amin'ny fotoana tahaka an'izao dia mba irahantsika rehetrarehetra miteran'ny tompo koa izany. Fiainana tanty mandalo ihany zay afarana tsaya tsy olana ny ranitantane faizano afarane ny fahotanane tsy mavonje mampidikitsy mandatsaka andavake Christ Jesus utupamunze maireza mbavake efalera leza efame andianauni andiamantarai efalera leza mana na fiaina na madaksai Fiaina na madaksai efalera
fiainana mandratsay sangantsika n'olotra ny fanatitra ho an'Andriamanitra raha itsika araka ny raha efa fanaontsika zany. voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany. Halleluja! Masina, masina, masina Jehova tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Afaka mahazo toerantsika tompo. Tia vakina ny voady. Mbola falmerabantsika amin'ny anaran'i Jesosy dia ianao mpanajana reto nanao voady reto indray tsika tononona amin'ny anaran'i Jesosy zany. Misaotra Jesosy fa nomenao tsena mba tahiny tsena ary mangataka vavaka fanaty mpisaorana. Jesosy io tena fifaliana tanteraka ny foko fa tena tsapako ny fitiavanao ahy
nandalo ady sarotra no ny fahatezeranao tamiko. Rehefa nitala mafy aho ny anton'izany dia namaly vavaka ianao ka nanambarano ny antony mahatezitra anao tamiko. Misaotra Jesosy aho, malalako mbola nanaikina mibebaka ary mbola nandray indray sy namindra fo tamiko. Tena tiako loatra ianao Jesosy aho, tena mamiko be mihitsy. Ampetrako aminao fiainako manontolo, minao fa efa manomana tsara ho ahy ianao. Ity fanomenana fanatim-panorenana kely arivo ariary. Voninahitra ao an'Andriamanitra dia hitahitan'Andriamanitra tokoa ny asa sy ny ankohonana omena ny ekipa ny fifadikana 40,000 ariary. Tobomasina Ambotanerana tia 10,000 ariary. Ampahafolo-karena tamin'ny karamanay mivady azoko maly dia misaotra Jesosy. Nisoratanao tato 15,000 ariary fa ny vola tao 16,000 ariary. Jesosy mamindra fo aminay, mangataka Jesosy aho mba azo vola hividianana trano, tany anaovana trano. Misaotra Jesosy, amen. Na vola 10,000 ariary. Misaotra Jesosy no fitiavanao. Ity ny fahafolo-karena ho anao, mangataka anao mba ampitombo fahasalamana ho an'ny neninay, mba ho sitrana somatsara izy, ary tahio ny asa sy ny fidiram-bola Jesosy, vola 30,000 ariary. Misaotra Jesosy amin'ny fitondranao na dia mafy aza ny misaotra betsaka. Ity Jesosy ampahankely tamin'izay nomenao anay tamin'ity volan'ity indray. Jesosy mba jereo Jesosy ny asako fa hoe hijanona ny contrat mengava Jesosy fa mbola andray karama amin'ny volana manaraka. Mamindra fo Jesosy fa mafy ny ady koa ho an'ny pastera 10,000 ariary. Tena sarosaro. Ho an'ny fiangonana 10,000 ariary fitambarany 20,000 ariary. Ho an'ny Jesosy Kristy velona sy mahery, voninahitra ho anao rery Jesosy. Misaotra betsaka Jesosy noho ny famindraponao sy ny fitiavanao. Mbola velonay nanomenao tombonandro pahavelomana tratrizao andro anio izao izay mianakavy kely. Iny Jesosy ny ampahafolony Jesosy atolotray ho an'ny mpanomponao pasteur José Alain, vola 12,000 ariary. Dia misaotra Jesosy, aleloia, ilay mpanomponao tsy mahasoa ihany. Ny voninahitra teo an'Andriamanitra rery ihany, ampahany tamin'ny karama 27,500 ariary ho an'ny mpitarika fifadikanana rehetra. Voady tsy misy soratra 10,000 ariary. Tolotrasy ty ho an'izay nitady asa, misy valim-bavaka sahady zany. Nitady gardien hony tsara raha mpivady, tsy maninona miaraka amin'ny zanaka na misy. Afaka tsona ny telefona 034 67 017 83 any Ambato Miravavony le toerana. Dia izay indray dia ny voaditsika androany natratra 120 ireo dia mino fa mbola azo valim-bavaka be tsika izay tonga teto androany. Amen. Ndosaka hitsanganary hitondram-bavaka ireo mpanompon'Andriamanitra izay nanao voady. Na ny tsy nanao voady koa ary fa tany am-potsika tany dia hoe tsika mbavaka izany. Vavaka tsika ry havana, Jesosy io misaotra anao izay afaka nanolotra ny fanatitra amin'izao voalohany volana May 2024 izao. Tena fanatitra voalombokatra mihitsy no natolotra eto anatrehanao. Ary reo ny mpanomponao rehetra izay nitahinao nanoratra tao anatin'ny voady. Mety tsy tafasoratra izy androany Jesosy fa mankalaza ao ampony ao am-pitoerana eo ndreto izay araka hisaotra anao manao hoe misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Zay rehetrarehetra reto matotonga eto manana an'le manahirana, manana an'le mampisento anay Jesosy. Tsy ho voatantaranay tsirairay aveto zany, indrindra fa eo amin'ny sehatry ny asa ko mifona aminao atompo. Efa renao ny zavatra rehetra,
ary efa hitanao na dia ny fisentony fonay azy ka nanoratra Jesosy ny tsy nanoratra ihany koa fa misento noho ny amin'ny asany noho ny amin'ny varotra noho ny amin'izay rehetra ataony ndreto zay hiaraka angataka tahaka ny mpangataka manao hoe Jesosy eo enohy ny vavaka ny anaranao ny angatahako izany vavaka izany misaotra Jesosy eo amen. Mahazo mipetraka isika ry havana. Ety ambolohan'ny fitenenako aloha dia tsy anjono akory zahay zay fa raha toa somary andao anareo kely ny tenako sy pasteur Herzora tsy andavana dia aleo ihany moa mifampihery satria mbola misy koa ny namantsika izay ny mbo mahitsy tao anatin'ny programa le izy dia anenjika kely eny izay ao anatin'ny vavaka ihany zany fa reto namany reto dia mbola hitondra loha hevitra mafinaritra be ho antsika tsirairay avy indrindraindrindra resaka asa moa zany dia ho rentsika avokoa eo daholo zany rehetrarehetra izany fa ny anjarako ny amin'izao fotoana izao satria izao fotoana izao ny tanteraka dia tsara ny manazavantsika fa eo ambany fiahin'ny ray aman-drenitsika dada Randrenatoandro Jean Joseph ary makasitraka dia makasitraka mihitsiny izy ny fotoana androany ny amin'izao fifadikanina izao ka dia ndao hitehika mafy be ho an' Jesosy soazitsika fa raha tsy nomeny alalana iny koa tsika tsy afaka nanao an'izany. Mino sy manantena ko ary hitondra-bavaka tsika fa araka ny fampiresahana kely moa dia maniry izy no avy eo ny any amin'ny farany tsara zany any amin'ny farany hitsodrano atsika tsiraray avy mihitsiny rehefa mifarany izao fotoana izao. Dia raha tsy tonga koa nefa n'izy dia malahelo tsika sa tsy malahelo? Tsy malahelo fa izay ny fanindriny ny ray aman-dreny moa manana programa sy zavatra be dia be ka mivavaka tsika mba ho avy eo mba handray an'izany tsodrano zany fa misy koa nefa nireo ray aman-dreny izay nataon'Andriamanitra hitantana ny amin'ny fitantanana maro samihafa. Zao ny anisan'ny mahavoantsika ihany koa fa eto moa tsika dia mba miaraka hoe inona reny no mahatonga an'ity blokazy amin'ny fiainantsika ity fa mety anisan'ny blokazy ny amin'ny fiainantsika indrindra tsika mpanompon'Andriamanitra dia ny fanaovantsika tsinitsininy ny mpitondra antsika. Tena mpahazo atsika rehetrarehetra zany ary misy fotoana ihany koa tena manenjika be fahantany mpitondra antsika fotsiny. Ozy izy pasteur Romite hoe fibebahana ny androany dia ekeo fotsiny alora fotsiny hoe tena za marina zany. Za koa nge mba nanao an'izany sa tsy nanao an'izany nareo zay mipotra eo zao io mananina io makary io hita hatramin'ny volo fotsiny. Ny azo efa misy mahisa ny volo fotsiko hoe ny atsasaky ny lohan'ny pastera volo fotsy fotsiny dia hoy ny teny ny soratra masina aza maika hijery ny sombokazo eny amin'ny andron'ny olona fa jereo aloha ny anao. Mila mifanome voninahitsika ry havana ary raha tiatsika aloha ny tenin'Andriamanitra ny teny didy voalohany misy teny fikasana Exodus 20 dia ny hoe ahoana ohatrany lasa niena le volume noho ny rehefa miresaka an'izany tsika secret nge zany ambara amintsika zany ry havana inona tsara le izy hoe ahoana le izy ataovy mafy le didy misy an'izay teny fikasana zay manaja mba ho maro andro ianao ndao raisitsika zay secret atolotra atsika rehetra androany manajany rainao sy ny reninao ary io raisy reny io tsy voatery le niteraka ihany fa ny mpitondra rehetra mihitsiny ary ho atsika zanak'Andriamanitra. Za moa miresaka fifoazana foana fa ny tena nampahalaza ny fifoazana tompoko dia ny fanajana ny ray aman-dreny. Ny fanajana ny ray aman-dreny zay ny ampianariko any amin'ny fitandremako any rehefa tsy antso a paster satria za efa tsy fidiny amin'izany dia to dia atsovy hoe miora fa za tao hoe rapasy satria tsy zany namorona ny dada sy mamako ny anarako za ve miora dia lasa pasy tampoka ny anarako ahoana rapasy nga pascal ny anarako
fa endriky tsy ninony zany tsy fanajana tsy fanomezam-boninahitra mialatsiny fa misolo tena hoe lasa mamapasy dadapasy daholo manko zay rehetrarehetra nefa tsy hipasy ny anaranay fa nizy de hoe paster tonono fe paster rehefa tsy teny an'izay to de tsy nono nahoana raha miora toa de hoe kaizakaizany ko hoe azafady zay no antonyity fotoanandroany ty a hitrotrotsika mbavaka ary sorako andreto brao ny tanynanandrano reto araka ny tenin'ny pasteur Herjoe nisy namanay tamin'reto nankalaza 70 taona tsy sakafo be ny nataony fa fifadikanina ary fahendrenany ko ny napetrany tamin'reto ray aman-dreny reto hoe tsy hoe voafidy brao izy de ndao no arôzazy fa inona natao fifadikanina fitrotrona-mbavaka ny resaka tamiko ny ray tamin'ireo omaly vokatra teny aminay moa dia nyresaka fanatohana ny foko ray amin'ireo brao reo zay nge ozy izy paster rehefa isan-kalahady amin'ny enina maraina no miala ny trano amin'ny 10 alina vao miditry ny trano mino aho fa ny dekona ko mitovitovy an'izany izy ny dekona tsangano ny tanany dekona rehetrarehetra ray aman-dreny tsangano ny tanany dekona rehetra mba te hafatsika ireo dekona reo fa reo anko anisan'ny miasa ny mafy reo tsy mahatsiary vady aman-jany miditra amin'ny 7 amin'ny firina reo vao tonga ny an-trano amin'ny 3 ariva dia miditra amin'ny 10 zany amin'ny firy mety amin'ny 7 ariva dia miditra amin'ny 2 zany dia ohatrohatratra zany mafy re tompoko ny asan'ireo andao tohanan'ireo fa tsy enjehantsika intsony oko zay ny fanaratsiana rehefa makany an-danitra tompoko tsy misy olona fanaratsy tonga any an-danitra zany sa misy tonga misy sa tsisy tsy misy dao hitondra-bavaka an'reto ray aman-dreny ary mamelanareo a raha mba hampiakatra an'izy ireo ety ambonin'ny sehatra ety a dia mba ho hitan'Andriamanitra mihitsy le toe-pony mety io mihitsy le tsy tiako maizina na mijery an'io aza tsy tiako mijery an'io mibeba ianao io tsy tianao jerenao mihitsiny hoeto am-bavaka nefa hositrana ny fonao hoe marikoriko ana mijery mipoziny azy inona koa mba nalany an'ireny brao tandremo ndray androany ianao ho voafidy ho mpitarika ho mpitondry dia tsarovy fa nataonao ihany no iverina aminao dia aza mitomamy be am'zay satan'olona zao nataonao aloha io mianatra tsika androany azafady a mba hitaka eto ny ray aman-dreny a dia mba ianareo no mitarika notononiko satria mety tsy fantatro daholo a ny ao amin'ny brao a fa misy natao hoe brao maharitra misy ny brao ny fiangonana elargia misy ny brao ny fifoazana misy ny brao ny dekona ka izao nanaovana azy a sy ny efisaty ny mpitarika an'izy ireo fotsiny aloha no tononiko a dia avy eo a miakatra dia avy eo manaraka daholo a ny brao miaraka amin'ny rehetra izay miaraka aminy eo ohatra zany zao hoe ny efisaty a dia ho tononiko ny efisaty a dia tsy haiko mety misy miaraka aminy eo ve mety misy ve zay le brao elargie sy le brao maritra manko ny tsy fantatro fa aleo tononiko fotsiny reto brao reto a ny mitarika azy moa zany a dia ny toniantsika ramatoa rakotondrabenja vonitsoa fara tsy diso zay a manasanao mba hiakatra satria izy ny tonian'ny fiangonana tanànandranony reniny a dia mba miroso eto aloha eto a tao mba raisitsika mitehaka izy sotra tompoko hitako akeo ny ray aman-dreny a tonian'ny fifoazana ray aman-dreny a lehibe a dia ny tonia ny iraka hermanina mba manasanao ray aman-dreny mba hiakatra ety aloha ety a izy no mendraikitra ny fifoazana rehetrarehetrarehetrarehetra ao anatin'itya taninanandrano ity a dia rehefa eo miakatra ny voamera sy ny rehetrarehetra zay isa tokony a ny filohan'ny dekona dia ny ray aman-dreny ray aman-dreny mialatsiny a naivo a ao ve izy moa mipidipitika hatrany ambany any izy ndraindray tsy hita tampika eo a any amin'ny première izy mba asainay no mba hiakatra aty a i ray aman-dreny naivo mba raisika mitehaka mafy be a izany ray aman-dreny zany
dia mba angatahana hitsangana ny hiakatra tya mety tsy haiko amin'ny anarany ianareo fa mba ho tenen'ny tonireo veo a ny birao maharitra rehetra zay tonga eto. Mirabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ny fahasoavan'ny tompo amintsika ny ao anatin'ny birao maharitra eto amin'ny fitandremana taninanandrano dia ny anisan'izany ny folohan'ny antité rehetra atao anatin'ny fitandremana. Fa misy kosa dekona tsy ao anatin'izany dia ho tononoko daholo zany izahay ao anatin'ny birao maharitra iny tamin'iny i président nay vo président ny dekona. Ny trésoriera atao anatin'ny fitandremana taninanandrano dia madame Hélène na Fafa. Ny manaraka an'izay misy ny secrétaire financière dia madame Yoby. Ny secrétaire administrative madame Stella. Satria moa atao anatin'ny fitandremana araka ny fantatritsika dia misy ny sampana ny filohan'ny firaisan'ny sampany atao taninanandrano dia atao anatin'ny birao maharitra dia Andriamatoa Rosa. Ary ny any anatin'ny fitandremana dia manana zanaka bedabetsika ao anatin'ny sekolalady ka ny présidente ny sekolalady pasteur Maria dia atao anatin'ny birao maharitra ihany koa eto amin'ny fitandremana taninanandrano. Misy moa ny contrôleur atao anatin'ny fitandremana dia tsara mampafantatra antsika fa tsy nofidiny ny tato anatiny fa napetraky ny birao fobe izay tarihan'ny dada Randrianatoandro dia monsieur Tony fa tsy tonga eo izy androany. Ireo zahay no mamaritra ny atao hoe birao maharitra atao amin'ny fitandremana taninanandrano. Ny antony androany nanomananay an'izao vavaka fifadikanin'izao dia ho marika ny fanomboana ny asa andeha ho tanterahana eto amin'ny fitandremana taninanandrano izay fantatritsika rehetrarehetra fa hatramin'izay ny teto dia fohy be taninanandrano. Tsy midika akory izany fa tsy eto intsony ny fohy be fa eto ihany ny fohy be any taninanandrano fa misy ny fifampizarana eo amin'ny andraikitra fa amin'ny mahafiangonana ny taninanandrano kosa dia ho lasa fitandremana ny eto an-taninanandrano. Ao anatin'izay mahafitandremana izay tsy mbola nandehan'izany na dia 120 taona ary izao ny sin'ny FPVM ny eto an-taninanandrano izao vao andeha ao anatin'izany fitandremana izany dia izay no nahatonga anay hoe andao ataontsika ao anatin'ny vavaka sy ny fifadikanina no hanomboana n'izany asa napetraka eo amintsika izany mba izahay hietry fa ny voninahitra Andriamanitra naoka hisandratra. Izahay hiondrika mandrakariva fa aoka kosa ny tanan'Andriamanitra no andeha ka hitantana anay eo amin'ny asan'Andriamanitra izay napetraka aminay ho fitantanana an'izao fitandremana izao. Ankoatran'izay dia tsy miasa irery izay fa misy ny birao an'ny fiangonana élargie izay tena miara-miasa tokoa aminay. Ny birao an'ny dekona tena miara-miasa aminay. Ny birao an'ny fifoazana izay tena miara-miasa aminay ampanajana ray aman-dreny isany no angatahako antsika mba hitsangana daholo satria izy vavaka avy eo ho tanterahan reto mpanompon'Andriamanitra reto ho amin'ny asa izay ho tanterahantsika ao koa ny any amin'ny sampana dia mba mitsangantsika amin'ny anaran'i Jesosy.
ireo izahay no solo tena tonga eto fa ry izahay dia tena be da be fa reo ny solo tena tonga dia mangataka ny dekona mba hiara-hitsangana aminay koa mpiara-miasa aminay daholo ireo. Andehantsika rehetra hiaraka hira ny firana protestanta ho azy reto mba herezantsika azy sy hitondrantsika mbavaka azy. Firana protestanta 7 sy 300 iza no hanompo an' Jesosy iza no mba hanaiky ho azy koa miatsarany niantra be izy tamonjy ka mety zareo. Ao anatin'ny fiverenana nareo dia samy anangatanana fa miara-miritsika fa ianareo bromaritra sy bron fifoazana bron dekona kosa anangatanana. Hiantrana eo anatrehan'Andriamanitra hitondra mavaka ny reto ava malalantsika ireto. Iondrika hivavaka amin'ny voninahitra an'Andriamanitra isika. Eny Andriamanitra tomponay sy mpanjakanay. Misaotranao lehibe, misaotranao eram-po eran-tsaina, eram-panazahay. Nomenao ireto ray aman-dreny izay tatanany fiangonana. Aneo no maizy azy anao Jesosy malala. Petraka ny fanontaniana tao anatin'ny hira teo tompo hoe iza no hanompo an' Jesosy. Tao anatin'ny fampaherezan'ny ray aman-dreny teo dia akanjo fanompona ny salorana ankehitriny fa tsy akanjom-boninahitra. Tompo, mahatsiaro izay eto fa rehefa niala tetỳ amin'izao tontolo izao ianao nametraka mpitarika mahay, mpitarika azo itokisana dia hoy ianao hoe etỳ amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana nefa matokifa zahay fanandresy izao tontolo izao. Marina Andriamanitra fa navahanao tao amin'izao tontolo izao zahay. Ary tsy asa amin'izao tontolo izao ny asa nampandraiketinao nyreto ray aman-dreny lehibe reto. Na ny birao maharitry ny fitandremana tany nanandrano, na ny birao misahana ny fifoazam-panahy eto tany nanandrano, na ny birao ny dekona, birao ny F7. Dia ianao Tompo, ianao mihitsy ny manavaka azy ireo mba tena solo-tenanao. Marina ny teninao fa izay mikitika anareo dia mikitika ny anak'Andriamasoko. Marina ny teninao Tompo fa izay manasoa anareo ianao dia mba ho asoaviko. Petraka ara-ny fanontaniana Tompo hoe iza reny no mety, iza re lazao hanome ny fo
fony mba ho ahy izao. Ireo Jesosy malala no mety nameny fony ndray. Ary misy nanolotra n'izany koa tao anatin'ny fifidianana ho an'ireo izay tsy lany. Samy nameny fony anao avokoa izy ireny Jesosy malala. Kanefa ianao nefa nilaza hoe atokano a Paoly sy Barnabasy. Dia nanokana azy ireo ianao ikirakira ny fampandrosoana ny raharaha rehetra. Andeha nitaona Jesosy malala eo amin'ny mandat izay iantsoroan'izy ireo. Mety toman'ireo indray andro any. Mety isento ireo indray andro any Andriamanitra. Fa androso eo amin'ny loana ianao amin'izany fotoana izany. Andravina amin'ny kitotoana. Anorotoro ny varavarana varahana. Anapatapaka izay endrika hidy vy rehetra. Ka rehefa mandroso izy ireo, na amin'ny fisainana, na amin'ny atao, na amin'ny fijery, na amin'inona na amin'inona, dia hisy afo mialoha azy ka mandevina ny fahavalo-manodidina ary manao ny rivotra oerany sy lelafim-panompony izy. Ko androany Andriamanitra no anononana fa firenena masina ho anao izy ireo, fanjakam-pisorona ho anao izy ireo, olona nalaina tamin'ny anaranao izy ireo, ka tsy hisy ambinina na dia ny zana tsy pika amelezana azy azy. Ny fitaovana rehetra firon'ny fahavalo amin'ny tehana sy anala-baraka ny anaranao dia tsy hisy ambinina. Eo ihany koa dada randray natoandro Jean Joseph Tompo, izay filopitarika anay rehetra, ianao no mbola hitsimbina azy, anolo-tsaina azy, ampitoetra ny fanamasinao ao anatiny, tahaka ny andro voalohany nanantsononao azy, ka hatramin'izao ka ho mandrakizay. Tompo, androany ary no anononana fa afo ireo ka ndevina zay rehetra tsy anao, izay nomenao fahefana, anjera, androdana, amotika ny asan-devoly rehetra, fa kosa anorona sy amboly ny fanjakanao marina feno fitiavana. Ka mitsangana hoy ny Tompo, miazava fa tonga ny fahazavanao. Indro ny aizina manarona ny tany ary ny aizy pito manarona ny firenena, fa aminao kosa ny mpisany voninahitra Andriamanitra. Misaotra betsaka Jesosy. Alleluia. Amen. Teka mafy ho an'i Jesosy isika fa voatsodrano ny zanak'Andriamanitra ka ninina Goliata amin'ny endrika asan'ny devoly rehetra dia vatoko lonja ray avako dia ampitaraboka n'izany saty zany. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra ny amin'ny avo indrindra. Halleluia. Masina Jehova tompony maro, enky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Mazao toerana isika rehetra. Manana teny kely mba holazaina kely satria tsika eto betsaka ny tsy avy eto amin'ny fitandremana tanànan-drano. Sady zany atsangana hoe ny tanàna izay tsy eto amin'ny fitandremana fa avy any amin'ny fiangonana hafa be da be tsika. Ny tiako ampahafantarina antsika ny eto amin'ny tanànan-drano akory raha lasa fitandremana tsy hoe niova na lasa hoe tsy azo alehana intsony na tsy azo atao inona intsony fa ohatry ny fiainana fifampitondrana teo aloha ihany, fa misy fotsiny ny mety fandaminana kely. Tsy hoe tsy azo manao izara opération intsony izay dia any amin'ny tanànan-drano no zaraina, tsy misy an'izany, fa ohatry ny taloha ihany fa misy fotsiny ny fandaminana izay napetraka mba hisian'ny filaminana eto amin'ny fiangonantsika. Ohatra ny tenin'ny pasteur Romy teo hoe voamiditra ery amin'ny akaiky moto ery izay mandraba tonga aty amin'ny rihana fahaefatra dia misy mivarotra be foana, dia lasa misy kivy, dia noho izay antony rehetrarehetra izay dia rehefa ohatra tsika manana fikasana anatanteraka zavatra ka ho tanterahana ato amin'ny fitandremana tanànan-drano
dia mandray anareo malalaka mandray atsika mpitiavana izay ao anatin'ny birao maharitra ny birao maharitra zany ny tompony fandaminana rehetra dia mandray anareo malalaka ao amin'ny porta 400 na 204 tongava tompoko fa tsy misy mihitsy ny fiovana fa ny fandaminana fotsiny misy miova kely fampaherezana kely tiako mba alefa amintsika amin'izao andro anatin'ny fifadikanina izao nefa mifampaherezana omeko dia ao Matio toko 4:10 Matio toko 4:10 eo amin'ny andininy 7:20 ka hatramin'ny andininy 7:20 ao anatin'ilay fotoana tena mahanona nefa nyresaka inona lay ao nampihinanan'i Jesosy ny olona tsy omby 5,000 nona ve tsy nony io tantsara io vakiako vetivety amin'ny anaran'i Jesosy manomboka amin'ny andininy 7:20 ary noho nandre izany Jesosy dia niondrana tsambokely ny ala teo andeha hitokana ho any an-tany foana ary raha nandre izany ny vahoaka dia niala teny amin'ny tanàna maro izy ka nandeha an-tanety nanaraka azy ary noho nivoaka Jesosy dia nahita vahoaka betsaka ary onena azy izy ka nahasitrana ny marariny ary noho ny hariva ny andro dia nanantona azy ny mpianatra ka nanao hoe tany foana ity ary efa hariva ny andro izao raha vao ny vahoaka mba kanesany ery amin'ny vohitra hividy hanina ho azy fa hoy Jesosy taminy tsy tokony andeha izy omenareo hanina izy ary hoy ny mpianatra taminy tsy misy aty aminay afa-tsy mofo 5 sy hazan-drano ary hoy izy hoento aty amiko izany dia nasainy mipetraka teny ambonin'ny ahitra ny vahoaka ary nyraisy ny mofo 5 sy ny hazan-drano ka ny andrandra ny lanitra izy dia nisaotra ary no fianovakiny ny mofo dia natolo ny mpianatra ary ny mpianatra kosa nanolotra ho an'ny vahoaka ary nihinana ny vahoaka ary nihinana avokoa izy rehetra ka dia avoky ka nangonina ny sombotsombony tsy lany dia nafeno arona 12 ary izay nihinana dia tokony ho 5,000 lahy afa-tsy ny zaza amam-behivavy amen izay teny izay no tiako ampaherezana antsika androany tonga eto amin'ny fitandremana manatrika an'izao vavaka fifadikanina androany izao tadidio tsara fa nahatonga an' Jesosy nandeha hivavaka ho any an-tany foana amin'io rehefa avy notapahana ny lohan'ny Jaona satria natolotra teo antovy nalahelo izy dia andeha ozy hivavaka ho any an-tany foana any an-tany foana izany tany tsy misy ninininy izany hoe efa fantatrany fa tsy misy sakafo fa inona ihany nataon'ireo mpianatra ireo vahoaka an'Andriamanitra ireo mbola nandeha ihany izy nanaraka an' Jesosy nandeha tongotra tonga tany ianao koa androany tonga eto amin'ity tempolin'Andriamanitra ity fantatrao eto fa tsy misy sakafo ny nofo eto androany tsy misy sakafo ny nofo eto androany fa tonga ihany ianao niala tany amin'ny toerana izay misy ianao satria nahoana tia ahitan' Jesosy ianao tonga eto androany sa tsy izany rehefa tonga teto ianao androany dia manantena kosa fa misy ho raisinao entinao mody fa raha vao tsy izay aloha dia maty antoka reto vahoaka an'Andriamanitra reto tsy nieritreritra anoanana fa iza indray nieritreritra anoana le mpianatra Jesosy indray raha vao reo dia alefaso ery apitery fa ozy Jesosy hoe inona ny misy any aminareo mofo 5 sy hazan-drano betabe ny fampianarana nandeha teo androany Jesosy manontany ianao inona sisa ny misy any aminao any mety tsy hanasa tsony ianao na ny nandoavana hofatrano ary tsy misy ny andoavana ekolazy ny mpianatra tsisy
ny amidy sakafo tsy misy fa zara ary misy fifadikanina dia mba miara-tsy mihinana aloha androany fa ny tenin'ny tompo aminao androany a fa limangina ny amponina hoe inona ny misy any aminao any androany raha ronjato sisa misy any aminao any a atolory an' Jesosy izay vary tapakapoaka sisa ny any an-trano any atolory an' Jesosy izay eo an'leonao ny varavaran'ny fonja satria tsy voanony trosa ny banky atolory an' Jesosy zany androany fa zay ny takiny aminao tonga eto amin'ity toeran'ity manana retina tsy azo tranona tsony ianao miantso ianao Jesosy androany atolory zany tahaka le mofo dimy sy asan-drano fa rehefa ao anatin'ny olantsika tsy mahatraka trony fa maninona miondrika tsika fa atolory an' Jesosy androany fa tahaka mofo dimy sy asan-drano io izy no alao endrandra andeha hitondra an'izany eo anatrehan'Andriamanitra ray atolory rahavavy atolory ranada aza tazomina tsony izay kely ananana androany ary indrindra ambonin'izany rehetrarehetra izany atolory ny tenanao ho fanatitra velona masiny sitrak'Andriamanitra fa fanimpom-panahy mety ataonao zany mangataka anao ny tompo androany atolory daholo ireo rehetrarehetra ireo fa rehefa tolotra ho an'Andriamanitra nereo aza mieritreritra hoe ahoana moa no alorako an'izany fomba alonanao an'izany dia izao hoe anao ireo Jesosy tsy zantsony no anjaka amin'ireo manomboka androany fa oka ny sitraponao ny tanteraho amin'ireo tsy hitanao tsony ny solution amin'ny aretina atolory azy io aza mieritreritra mitady dokotera aza mieritreritra mitady professeur na manam-bola ianao na tsy manam-bola ianao fa tonga dia atolory an' Jesosy fotsiny izao dia maneke zero androany eo anatrehan'Andriamanitra fain'Andriamanitra manao an'io ho hitanao fa na ora-pitso ara dia mino fa rehefa tena manolotra ianao ho avy ny fijoroana vavolombelona fa tsy horombo folo sobika ihany ny ambom-bavy eo aminao fa tsy horitra ny menaka sy ny diloelo ao anatin'ny tokantranonao sy ny ankonanao raha mampaherenao amin'izany efa niainako izany efa hitako izany ary rehefa tonga Jesosy izay mitady mihitsy le any aminao io hoe atolory ny any aminao fa na fomba ahoana na iodina vy na iodi-kavanana ianao rehefa tsy manolotra ianao dia Jesosy koa miantony ety ahoana tsara rehefa tsy manolotra ianao Jesosy koa miantony ety misy fotoan'Andriamanitra araka fampianarana teo mampandady ianao ambany dia keo aloha iny fa rehefa sain'Andriamanitra manetry tena ianao aza miziriziry tsony manandra tena mba avereny kely hoe rehefa sain'Andriamanitra manetry tena ianao ry tena koa ataovy an'izany mihitsy fa zay nisehony voninahitra Andriamanitra aminao fijoroana vavolombelona fitiniko kely aminareo hiditra reto mpanompon'Andriamanitra reto anoy an'izao fifadikanina izao na tsiaro mihitsy ny tenin'ny pasteur Miora teo taona 2015 zay napatalofon'Andriamanitra zany hoe fizahan-toetra mahamay tena mahamay tena hoe nahitany mbola tsy nahitanay tsy fahitanay teo amin'ny fiainanay teo amin'ny asa fivelomana satria ngaresaka asa ny androany dia hijoro vavolombelona ny amin'izany nandeha foana ny asanay natao ny asan'Andriamanitra natao ny asan'ny nofo tahihin'Andriamanitra teny foana nanomboka izany atao hoe fahafolo-karena zany vao mivady kelikely izay mivady fitsapana mazana be nazo anay nandeha tany la réunion zay tondra tôbila dia lafo le tôbila nentina fa tena lasa lafo be nandafosana azy fa kosa talohany nandafosana azy ladin'iny dada amin'ny teny hoe atolory ny ampafolo-karena fa natao ny calcul
otrinona zany tia omena any am-piangonana fomba mbola tsy fanao fa ny fanaiky izay mivady a dia natolotray fa tsapanay mihitsy nanomboka teo a ny voan'Andriamanitra ny vavadiny lanitra nampidinana izany fitahiana mananambiampo anay izany a dia navita foana nanolotra fa folo-karena tonga fizahany-toetra mahamay 2015 a nataon'Andriamanitra bloke ny asanay nataon'izy a nataon'Andriamanitra teny aminao mihitsy hoe Andriamanitra nataony bloke ny asanay satria nahoana misy lalana tiany hitondrananay avy eo tsy misy nentina andeha tsony ny asa tapitra ny asa rehefa tapitra ny asanao dia manomboka maninona ianao nitrosy ianao tsy mbola niainana izay nitrosa mpanetretena tompoko fa nanomboka nitrosa izay mivady nitrosa tsy nitrosa zavatra iray a nisy nitrosana ny namana fa zao tsy nanome satria tsy mino izy tiako itenenana zany dia zao hoe fiainana tsy miainanay mihitsy fa rehefa nitrosana izy dia ozy izy hoe tsy mino fa izay mipindrana any aminareo tsy misy an'izany fa nitroso zahay nandeha ny tenanay a niasa tany Ambobao any moa ny toeram-piasana tany misy an'izany hoe amin'ny firy alina ianao le tena hoe tsy fataonao e araka ny tenin'ny pastera miora teo fa tsy maintsy ataonao mandeha bus ianao hitanao tsara izany hoe amin'ny fito sasany miala any Ambobao miova mandeha bus intelo ianao a vao tonga eo Antanimena tonga eo ianao zany ary dia miala naty bus amin'izany amin'ny fito sasany amin'ny valo alina olona mamo mpanendaka nina ataon'Andriamanitra mahita an'izany ianao fantatra hoe zany ny zava-misy any ianao mivavaka any ianao miaraka amin'ny entana any ianao miaraka amin'ny zavatra rehetrarehetra mahita an'izany hoe tsy niainany ity satria nahoana volan'olona mbola ao an-damosonao ao daholo miala maraina ianao teny ianao fa mbola tsy hitako izany hoe ilanja gony eny Beoririka miala ao an-tranonay a mandeha manenjika bus tsy ratsy milanja gony a fa le tsy fiainanao le tsy fanaonao le zavatra tsy hitanao izay mihitsy ny tian'Andriamanitra ataonao nampanetretena ianao tsy fotoana fohy ny ainanay an'izany ary tsy izay mivady rery fa natramin'ny taranakay le zanakay teo niova daholo ny fiainanao rehetrarehetra tonga dia hozy Andriamanitra hoe midina aloha e fotoana faran'izay mivadina anaiky ndao hetry raha mbola nisy ny fotoana fifadikanina raha mbola nisy ny alim-bavaka na FPVM na tsy FPVM tany izay mivadiny ny azakazaka iza no tadiavina anatin'ny olana ndao Jesosy no tadiavina nandeha daholo rehetra ireo fotoana farany nanome solution Andriamanitra varoto ny ananana izay ny tenenako anao hoe Andriamanitra nandefana izay ho anay fa après an'izay no nanokafanaandriamanitra lalana ao anay tao anatin'ny fanetretena fanamboarana fanekena le lalana nitondran'Andriamanitra ekeo fa ny fizahany-toetra ray tao anatin'ny tsy fisina mbola nisy asan'Andriamanitra ngeda-be na sainy nataonay dia ohatry ny sokafany kely le lalana dia nahazo vola dia hoe tia indray misy zavatra mila tao asan'Andriamanitra dia eo ianao ny erikerika nitrosa tsy voaloha tia indray ny asan'Andriamanitra nataonay le izy ny fidinay le izy dia menay fizahany-toetra mahamay mampaherenao amin'izao fifadikanina izao miaraka amin'reto pasteur reto tsy ho foana tsy akory izao fiazakazahanao izao rehefa mino an' Jesosy ianao fa izy ny tantananao mety lalana tsy ny lalovanao androany fa mino fa rehefa manaiky ianao androany zero eo anatin'Andriamanitra manaiky ny fitondrany raha pitso ianao efa 100% 200% 1000% zay no atopak'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao mahereza raha vavy tsara ny tompo fa izy ombanao mandrakariva mandana rahalahy tantaniny ankonanao sy ny tokantranonao manao fa tahaka ny Josoa hoe raha izao sy ny ankona kosa dia nompo an' Jehova zahay makasitraka tompoko
sotra n'Andriamanitra lehibetsika raha mbola afaka miona indray dia nitory teny nomaniko mihitsy ny voatoriny ranabavy ray aman-dreny teo io filazantsara matitoko 740 zany midika fafana ray manao miasa mbola ao tsara velo itsika rehetrarehetra tompoko atsangany ny tanany zay mbola ao tsara izy ary izy any tsy otsony tsangany ny tanany zay tsy otsony izy areva tsy otsony ray andro nisy lehilahy anankiray tonga tany an-danitra tantara efa tantaraiko maly moa izy ity dia averiko kely eto dia hoy Petera mantsy azy inona ny zavatra nataonao sy ny asa nataonao teny an-tany fa ho kajiny zany dia raha zato no isa enjehana ao anatin'izay isa rehetrarehetra zay raha mahatratra an'izay ianao dia mahazo miditra ny fanjakan'Andriamanitra izy le rangahy fa le rangahy moa tena nanao zay tratra mihitsy tamin'ny asa rehetrarehetra Petera za mazoto mitory teny be mihitsy tany tsara zany isa ray no azonao tamin'iny dia za koa Petera tena rehefa vao misy asan'Andriamanitra za manohana asan'Andriamanitra foana nataiza natany tsy mandrefa navaritra tsy nanana tsara zany miampy isa anankiray roa zay ina ihany kio dia nieritreritra teo an'izy Petera za na ame bakiraro amin'ny pastera isaky ny tsy manana fa rovotra amin'ny bakirarony satria tena tiako ny pastera anay dia nanapozany izy hoe faly be Petera dia amesa dia tsara be zany miampy isa ray firy zay ny isany tselo dia niasa saina teo le rangahy za ko Petera nanampy tamin'ny nanaovana ny tilikambo am-piangonana dia za koa manampy rehefa dia nitany say dia ozy Petera tsara zany miampy isa ray kivy amin'izay le rangahy roviana zany vo isa zato tsy hitany tsony zay nylazaina inona re nylazaiko fa tapotra voatanisa ty tsony dia rehefa niondrika teo izy dia zao no nataony hoe tsy hitako tsony zay lazaina hamba ny famindram-pon'Andriamanitra sy ny fahasoavan'Andriamanitra sisa no andrasako ry Petera dia io Petera hoe feno isa zato no isanao mansoa amin'ny fahasoavan'ny tomponao ainao moa ny dikan'izany ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny famindram-pony zay amin'ny fiainana no mameno ny fiainantsika isan'andro tantara maly fa andresaka zay mivady hoe mbakajio ry vady malalako ny vola ilayntsika isam-bolana mba ahafahana mijery hoe tokotokony mitady ohatrinitsika nanao kajikajo azy ay mivady hatrany amin'ny 6 millions 7 millions par mois any zany milainy raha kely indrindra dia inona moa ny asanao pasteur ohatrina moa karamo tsy misy inona moa le asanao za manampy ampampanemanao kiraro manao seziny any dia reo zany no antenaina andrahony rehefa nandinika zay dia hita fa tsy ho tratra mihitsy zany sifra zany dia teo koa niondrika tahaka an'le lehilahy manao hoe ry vady malalako ka ny fahasoavan'Andriamanitra no natoy izao atsika raha mba mikostara tsara tsika mbola mba rasy aloha kostara tsara mbola mba matavitavy langilangina fahasoavan'Andriamanitra no natoy izao atsika zany rahalahy tsy hanadinoko mihitsy ny fitiavan'i Jesosy satria fantatro mazava mihitsy zao amintsika am'teny zao iainako zao fa raha tsy ny fahasoavan'Andriamanitra tsy ohatry zao ny fiainantsika mianakavy reto ray andro ny teny mihitsy paster Rado re mandeha tsaroko zay tenin'izay jerenareo nga izy ny abean'ny fahasoavan'Andriamanitra fa nomeny mamam-pona ny rivotra dia jereva izy ny fahaizan'Andriamanitra dia ndao nge otsika rehetrarehetra miara ifoka rivotra ndao manisa telo dia miara mifoka rivotsika ndre isa roa telo fantanina petrako aminareo ampy ve fiasa tsy ampy le rivotra ampy sa tsy ampy fahasoavan'izy daholo mahatonga an'izany dia gaga santiny tena izy mandraso aloha tenitena izy nanao hoe raha tsy mahay ninin'Andriamanitra izy dia tokony hoe lany le rivotra hoe iteny Andriamanitra hoe mitsoanareo indray niaraka le rivotra tsy ampy tsy mifaloha zarazaraina aloha fa Andriamanitra mahay azy dia ampy ho atsika mianakavy zao ny fahasoavana jerevika fa nisy raha mijoro aty nareo dia mahita hoe raha zao tsika rehetrarehetra zao moa ndray mivavaka ao anatin'ny ora anankiray Jesosy eo
mamindra fo de rehefa farany de misy vavaka tsy ambara vady tsy ambara avany de za zany variana mihitsy hoe mba sofina manahoana reny an'Andriamanitra mariny zany e fa miteny Jesosy dieny zany Jesosy inona daholo isany nenona amreto isany nenona amreto dia soa fa tsy Andriamanitra kay ary na de nataon'Andriamanitra lavalava raha ny sofiko de tsy mahay ny feonareo rehetrarehetra fa Andriamanitra azy de mahay zavatra rehetra izy il est Dieu il reste Dieu mandrakizay ary tsy hitovy amin'ny fahalalanao ny fatakarako sy ny fatakaranao de fony an'Andriamanitra izy ny laza fa mifevitra ozy izy a tsy fevitra reo ny lalako tsy lalana ny antony ivavahako satria misy zavatra tsy haiko ny fiainako ny antony ivavahako de tsy fantatro zay avoaka ny apitso ny antony ivavahako de misy zavatra tsy efako amin'ny fiainako de mitady an'Andriamanitra mila azy a satria bangy zany fiainako zany zay ny mahatonga antsika hoe tsara ho amintsika mihitsy ny manantona azy misy ino secret ino ny sekotoriny de zay mihitsy ny hoe entiny eo am' Jesosy anisany hira anankiray anatona antsika an' Jesosy anatonako ny tompo mba hifampizarako aminareo hirany katezo anankiray izy tia mba iriko hoe raha antsika mihirana de ho mpipetrahany eo ihany tena anisany mako mihirany ty hiry ty misy hoe tiako ianao io tsara io hiry io de rehefa mihirana io ianao de akipio any amin'ny masonao hoe ianatritsika halaly ianao hoe tena ty ahy ianao Jesosy raha ny ohatranahy fokarongony ratsy toetra taloha faran'izay ratsy tsy mendrika anatsonao tsy mendrika nijoro itory filazantsara amin'ny olona be dehibe tahaka an'izao zany mahatonga antsika mira hoe matretrika ahy ny eo atratra anao Jesosy de zany rehetrarehetra zany no hoentsika miantoraka ary eo amin'ny refrain mihitsy fiverenana teneny mihitsy ohatrany hoe manao blues mihitsy ianao Jesosy hoe anilanao Jesosy no natao efa sary mihira daholo sangantsika rehetrarehetra taovy amin'ny fonao rehetrarehetra fa samy tanaka misanaka fotsiny toerana akopia mihitsy masina andininy voalohany ihany matretrika eo atratranao Jesosy masambatra zany ampofoina tosafoko tosateko iwe mandrakisa famamibe si tsarare ny fitiavanao taovy ambony tananao anilanao Jesosy eo anilanao Jesosy no mamiko izany mitempo anao tompo mitu manatikoa tenen'ny Jesosy fa satroka mitapify satifitampy atokotra tompo malala alalako fiambotiko ataovy mafy anilanao Jesosy ataovy amin'ny rehetra anilanao no mamiko izany itepo anao ny fo manatikoa malalaka fiangotiko ianao malalako
misy fotoana Jesosy mety mitoloko rery zay any anatin'ny tokantrano misy anay ihany to tsisy mpandreintsy ny ansoantso efa nampianarinao anay daholy na ny mivavaka irery tony lozan'olona Jesosy vavaka rery eny an-tany foana tra ny tenimbohatra ny tady ny tavanao rehefa totsy fahoriana araka ny teniny anabavinao teo hoe rehefa totsy fahoriana tokoa ny popopopo mitady famonjeny etsero ifonana aminao Jesosy hatrany amin'ny toalety arioa to mandrery aho miangataka aminao miangavo ny famonjenao Jesosy fa ny olona ne mety mandao Jesosy mety leo anay ny olona raha isan'andro koa zay taraina lava ianao rery mbola tsy mba leo anay mety misy aminay tsy anasa mafy taminay lehilahy ny latsalatsain'ny vady hoe to midorororo tsisy atao ato trano ato ianao mety mitsika any ao anatin'izany fa miondrika hoe ny tena lehilahy Jesosy inona ny asa azo atao Jesosy tsy mampaninona Jesosy na atsaka ary aho fa tsy olan'izany aho tsy mampaninona na hivaritra etsy ary zay atao tsy olan'izany zay rehetrarehetra reo raha hitanisa ny fiainanay aho efa samy nandalo an'izany avokoa Jesosy mezany jetilisa teny zaho vele tsy alano mivavaka sisa to mitondra rano amin'ny kalesa sisa dia mivarotra any reky ny tanàna varotsavony tahaka an'le rahalahy teo ohatry ny rehefa manompo anao tokoa amin'ny voalohany Jesosy dia ohatsa miaina zavatra ohatran'izany dia mampanontany tena indraindray manao hoe mbola miaino aho ihany ve Andriamanitra za efa nafoy ahy dia mitalao izany ka ianao teo anilanay mandrakariva nanambara taminay hoe ny aho any mpanompoka izay mividiko a tsy mba ho ariko misaotra indrindra Jesosy dia mitenena aminay araraky ny fombanao aoka reto tsy ny fomba maha-olombelona na amin'ny fireharehana maha-olombelona no reto fa ny feonao no irinay Jesosy fa nandefa ny teniko ao ianao a mba hasitra anazy misaotra indrindra Jesosy edera sy ny ajary mivoninahitra teo anao rery any amen petraka izika rehetra marina zany fa raha ho tany saina tokoa ny fiainana dia ao amin'ny tompo mantsy aho tsy maintsy kely vao mialehibe satria zany lalan'ny tenin'Andriamanitra kely ny andohanao dia lehibe ny afara zay ny ahitanareo na kelikely io fa rehefa kelikely io tsy hitanareo ohatry zao tsy ny mantsy fa tsy maintsy matavitavy atsoatsy akafizina tsara zany koa manahirana rehefa mitarika fifadikanina ohatran'izao za zao mitohatra eo dia mbola misy manontany any hoe ianao ve kele paster Zozy zianao a misy manaka anao fa ahoana dia sady lasa midina aloha fa raha aveo fa maikamaika dia efa azoko sady ny tia ny atongavana amin'izany tsisy valaka aho hoe tamin'le teny akanana itosy hoe tsy ny apoziko enao mitsy le paster Zozy io sisy fa ahoana hoa raha le feo anao amin'ny radio dia tena ohatry ny Arnold be zany ao tena miala andevoly dia tsy tiako hanohy izy dia zany nanohy azy hoe eny na dia ohatry ny Mister Bean na rakafizy ihany fa tsara nanaovany tompo ahy ary mariny zany fa Paul dia ohatry zany rehefa mitorotony Paul tena nitoroteny mampahery be zany mihitsy fa rehefa hitanao mivatany Paul araka leo amin'ny baiboly dia misy teny ao amin'ny baiboly etsy tsy tahaka ny fanatreny malemy kokoa ny fanatreh amin'ny Paul satria rehefa mahita azy mivatany dia ohatry manao hoe io ve zany lehilahy zany ka ny fahasoavan'Andriamanitra tsy voafahatra niny amin'ny hita maso fa ny tsy hita maso mihitsy ny tena fahasoavana elany ndrasan'ny tompon'izao fotoana androany zao raha te anakarenitsika dia tsika rehetrarehetra zao mihitsy no miray saina sy miray fo amampanahy laza aminao fa raha manangana banky fotsiny tsika mandrotsaka rayaly lisan'olona dia miteny aminao fa tsy ombo zany banky zany dia tsy amin'izay fotoana zay tsy hitrositsika fa ampiasa vola tahaka ny akandray tena misy io ary be dia be manao an'io 10 na 9 makanao akandray mando 50,000 isan-kerinandro dia rehefa aveo vangona dia ampiasain'ny anankiray aloha le izy dia avy indray ampiasain'ny anankiray fa nandray moa misy fetsifetsy ao anatiny ao ndraindray zay fotsiny mavoa le kristianina mantsony rehefa kalasa kristianina dia manaonao atandrevaka be ohatran'izany hoe nindra mbola tamika izy paster fa tsy nasiko taratasy mihitsy le fampindramam-bola zay fa nga rehefa kristianina dia manao an'izany asiana taratasy foana io satria araky ny teny tompo hoe fetsea tahaka ny mena rano mora tahaka ny voromailala totsika hijery ny tenin'Andriamanitra ilay Matthieu teo mihitsy no voaboasantsika toko fa 7:10
zay le fana miasa moa zay raha ihany io mihitsy a efa nomanina milohan'ny anatanterahana an'izao toroteny zao a dia naka sitrapon'Andriamanitra inona Jesosy a ny teninao ary inona koa Jesosy a no mba afatra tianao ampitaina amin'ny olona dia ty teny ty no azoko fa zaraiko aminao jerenao amin'ny salamo a fahafotoko salamo faraiky ambe folo andin'ny fahadimy salamo faraiky ambe folo andin'ny fahadimy tsy eo tompoko ny tanako androany maraina salamo 11:5 salamo 11:5 rehefa hitanao zany a dia le matio tazome ihany a le vakina teo vakina amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe noho ny fampahoriana ny ory zay ka salamo 12 zafady 12:5 le raiky ambe folo vodiny 12:5 le afa ato amin'le 5 ato amin'ny ilany ato mantsy masoko dia tsy tazako tsy ny amin'ny ilany 12:5 miara mamakytsika amin'ny anaran'i Jesosy ndao hiara hitsangantsika dia vakitsika zany amin'ny anarana ataovy mafy mihitsy zany voninahitr'Andriamanitra raha hitsangana mihitsika dia ataovy ao am-ponao zany teny zany amin'ny anaran'i Jesosy noho ny fampahoriana ny ory sy ny fiseto ny malahelo dia manenona hony dia hitsanganao ankehitriny ho Jehova ho vonjeko izay vingy avingain'ny sasany amen hitsangana Jehova Andriamanitra ray a matokianao fa tena amonjy izy fa tsy mody amonjy ary fotoana zao ry fifoazana fotoana tokony hifoazantsika amin'ny torimasom-panahy amin'izay fa Andriamanitra nefa nametoko fa ho amin'izao fiangonana zao a no amonjena ny Madagasikara izy ianareo ny vonina ho amin'izany famonjena lehibe zany ataovy mihitsy hoe za Jesosy ampiasao isan'ny fitaovana eo am-pelantananao ataovy mafy za Jesosy aho isan'ny fitaovana ampiasainao am-pelantananao fa afaka andraitsika Jesosy a lehibe ny famindramponao noho ny fampahoriana ny oro ianao a hitsangana amin'izay ianao tongava amin'izay Jesosy a ory mihitsy zay ankehitriny akamaroan'ny malagasy tena ory hitanao ny hatrany ambany vohatra any Jesosy ny hatra ty hatreny vohatra tsisy miafina aminao zany izay reto no fitaovany eo am-pelantananao ary manaiky zay ny ara iasa aminao misotra indrindra Jesosy a dia rainy amandraka izay ny anaronao masina amen petraka andraitsika Andriamanitra rehefa hitsangana hiasa dia mampiasa olona izy ao anatin'izany tamin'ny andro ny tany amin'ny zanak'Israely tany Egypta dia nampiasa Mosesy a Andriamanitra namoaka ny zanak'Israely tany Egypta raha tamin'ny andro mosary talohany zany dia nampiasa ny Josefa Andriamanitra namoaka ny zanitarika ny zanak'Israely ary name sakafo ny zanak'Israely dia mampiasa olona foana Andriamanitra isaky ny manao asa androany a niangavy ianao amin'ny anaran'i Jesosy a aza mibanjina ny dada foantsika ny anarany tokoa dia Josefa Jean Joseph ny anarany fantatrika tsara izy efa 20 taona mahery fa manomboka izao dia mila manaiky zasy ianao manao hoe Jesosy a raha hainao nataonao tamin'ny dada randrena atoandro a hainao atao amiko ihany koa izany ka raha ho amin'ny FPVM namonjena ny Madagasikara zako mba ataovy anisany manaiky an'izany ve ianareo manaiky ho fitaovany eo am-pelantanan'Andriamanitra tany ambany vohatra kely tany tsy ny tompo ao pasteur tany amin'izany ambom-pionana dia efa tsy averina aminareo tsy nampandray olona ray sy ny karazany fa misy taona rehefa mody eny an-dalana zarery dia niteny tamin'ny tompo hoe mba inona moa ny ilaivana azy Jesosy olona ty am-piangonana ray no ampandraisina fa raha mibetsaka izay 20 ao am-piangonana Jesosy tsy mora amiko ny eritreritra an'izany iza ny toroteny eny ny olona rehetra efa miteny mihitsy hoe raha mifampianarana aloha efa mila andoha mihitsy zay e ianao tika le mandoha efa tena be dia be le fampianarana dia ozy ny tompo hoe mahereza foany ianao pastera any andoha koa an'io zany a mahereza foany ianao fa tsy ny androany akory ny amaritra ny rapiso zay hoe anisan'ny tsy afizako an'lera hoe tsy izay miseho anio no hoe amaritra fa mbola ho avy ilay maraina mafinary atseho ihany aloha tsy miseho androany akory mamaritra ny rapitso fa raha tamin'izany olona ray no nampandraisina zao nareo fa tsy mila tsy hita isy eto androany a hitoriana amin'ny filazantsara kely ny androana fa lehibe ny hafarana amin'izany fotoanandro zany ary tsy vitan'izao fa mbola eotra noho izao io za manokana manana
ambition mihitsy itory filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Ozy tompony abeako ny kely araky ny teny hoe azany kely ny fil ny jerena fa mitoboky ny bafina. De mba hatateraka an'izany de le filazantsara ny Matio ty araky ny Matio fa tsy hoe Matio tsy filaza loatra ny filazantsara ny Matio. Donc ho jerentsika zany manontany foana ianareo hoe inona ny atao hoe asan'Andriamanitra satria zay ny loha hevitra hoetiko eto ny androany asan'Andriamanitra. Ho valiana tsotra aloha ny atao hoe asan'Andriamanitra mandray noty zay manana afaka mandray izany. Ny asan'Andriamanitra aloha de tsara ny mampafantatra anao fa ny filazantsara araky ny jaune toko fahenina andin'ny fahavalo amby roapolo ny atao hoe asan'Andriamanitra. Zay mandray notsika sady mianatra. Ny asan'Andriamanitra ho an'izay mbola tsy nandray an'izany fa betsaka nefa nandray izany. Jaune filazantsara arak'izay voasoratra amin'ny jaune toko fahenina andin'ny fahavalo amby roapolo. Ndao miara-mamaky tsika ho an'izay efa nandray noty sy mampanininy ndao ny asan'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. De hoy re taminy inona ny ataonay mba hiasanay ny asan'Andriamanitra andin'ny fahasivy amby roapolo miara-mamaky. Jesosy namalaka nanao taminy hoe izao ny asan'Andriamanitra de ninonareo zay ny rahany. Ny atao hoe asan'Andriamanitra raha lasirana bavy zany raha Baiboly ny jerena de ninonany zay ny rahany. Iza moa le ny rahany izy? Jesosy. Ny atao hoe vitany asan'Andriamanitra de hoe nino an Jesosy Kristy tompo le olona zay nitoriana. Ny tsy fahalalan'ny olona ny asa pandreketina anazy no mahatonga anazy tsy mireusira mihitsy amin'ny fiainany. Tsy fantany hoe avaiza izy de anao inona izy de inona ny objectifany. De misy olona manao hoe rehefa vita ny asan'Andriamanitra de zao nataony hoe vita ny asan'Andriamanitra aloha pastera fa andeke indray aloha anao asan'ny nofo de vakio tsara ny Galatiana toko 5 fa misy tena hoe miariary de inona ny asan'ny nofo ao zany. De zay ohatra marina ihany le lazain'ny mpiandrina indray hoe vita ny asan'Andriamanitra fa andeha anao asan'ny nofo indray aloha. De lasa maro zany mipijangajanga ny fitondran-tena maloto satria natao hoe asan'ny nofo de ireo le voalaza ao anatin'ny Galatiana toko 5 ireo. Tsara mampafantatra mpino fa ny asan'Andriamanitra tompoko de tsy le asa fametrahan-tanana, tsy le fitoriana ihany fa na ny famelomana vady aman-janaka ary de fa asan'Andriamanitra. Ahoana moa ny torianao any amin'ny olona hoe tsara Jesosy, tianao Jesosy, mampanankareny Jesosy, i Jesosy manasitrana. Vadinao nefa mihinam-bozaka, ny zanakao tsy mipataloha, tsisy zavatra anasakafo any ary tsy ohatrano. De tsara tokoa ve Jesosy amin'izany? Nefa ny tompo aranteny hoe Jerosalema aloha vao Jodia zay vao Samaria. Tena asan'Andriamanitra mihitsy ny fiainam-panompona amin'ny andavanandro. De tonga de ame ohatra aingana fa fokely ny fotoana azonao atao asan'Andriamanitra ny tsenanao. Asiana tenin'Andriamanitra eo amin'ny tsena araka le tenin'ny pastera teo, efa asan'Andriamanitra zany. Raha mivarotra keky ianao asio tenin'Andriamanitra efa inona koa zany? Asan'Andriamanitra zany. Za zao nisy fotoana nividy keky tam'izany fotoana andro zany de tao an-trano tam'izay fa tena hoe ny sakafo hohanina sisa tam'izay fotoana andro zay fa tsy amin'izao tsony zany. De naka nividy keky nisy nanome vola amin'ny vidanana keky de rehefa men'le olona naka keky zany vidiny men'le olona io de ty teny ty jereo oabolana fa 17 andininy voalohany ino tao amin'le keky 17 tsy taditiko natabita teto tanànan-drano moa nanao an'izay fa oabolana 17 nataony tao. De zao le teny napetaka ry zareo tao anatin'le izy vakiko amin'ny anaran'i Jesosy 17 manao hoe tsara ny sombo mofo maina misy fiadanana noho ny trano feno hena misy. De io napitraka hoe tompo hitanao ke fa mitady maina ny fiainana de navelanao andalo ny fahamainana mihitsy izahay alalana ny tsy misy sy afantaranay hoe ohatr'izao misy fa tsy fantatrao ny mamy raha tsy efa nihinana ny mangidy ianao. Zinao zay de ampandalovon'ny tompo amin'izany ianao. Areto de te ampaherinareo amin'ny anaran'i Jesosy hoe ny fiainana miakatra ane vidim-piainana miakatra isan'andro ane de épreuve atao ampakarana ny fonotsika. Raha iakatra eto ambony eto ianao zao ka maketsy de tsy maintsy misy zanatohatra ekarany eo. De tsy hoe rehefa tojo le zanatohatra voalohany ianao de menimenina hoe inona koa ty miakatra be eto ty, ny olona efa reraka de eo aloha anao menimenina eo. Laninao ny adiny ray zay anao vao miakatra zanatohatra voalohany. De miakatra voalohany ray de mbola misy zanatohatra faharoa de lany eo ampimonomononany ao ny fotoananao. Au lieu de tokony efa tafakatra ianao lany efa ho adiny roa ianao menimenina eo.
dia nisy fotoana nampaherintsika teny amin'ny lampandray hoe ny fimonomononana sy ny fimenomenenana tsy mampidina ny kapoaka ambary. Donc nandrana monomonina sany monomonina angetsika alefa sisa roa telo kapoaka ambary dia ndao hoe nyvavora riva rehefa nymonomonina nipiny tao amin'ny FPVM tamin'ity marainy ty ato arivo ty dia resy lahatra ny fanjakana fa ho ampidinina ny kapoaka ambary. dia ozy amantsy ny vadiko hoe laha ny fotoana ny fampimonomonina atao tranitsika mivady fa andao tonga dia action atao, tonga dia asa finoana raha na asa. dia zay na tonga ny azonao atao asan'Andriamanitra avokoa zay rehetra ataonao, zay kianja rehetra misy anao, bus ve ny andehananao, asio tenin'Andriamanitra ny tôbila taxi be anao, ataovy radio fito azantso 105.6 FM indrindra rehefa alatsinainy ariva misy hoe takariva mifampizara. dia ataovy an'izany ny onjapeo anao zany e, mba eny ny olona fa mahavariana mihitsy mahita hoe mpiandro ny tompon'le taxi be dia olona zao tontolo zao no mitondra azy, dia rehefa mandeha leona dia ohatsy kristentsena mena oe arirariaima oenamena mary dia gaka ny olona iza moa ny tompony ity ianina nge ianina ny tompony ity mpiandro ny tompon'le taxi be io. raha zany tompony io dia roako mihitsy le ina moa le chauffeur eo rahalahy tsy zany nge ny alailo an'ity taxi be ty e, fa ianao miaty metietra hoe taterana olona fotsiny tsia matoza asy ianao meny tompo zavatra anankiray dia ho ampiasaina amin'ny asany io. raha mahay an'izany tsika rehetrarehetra dia tsisy mahandro zany mihitsy. manana ordinateur portable men'olona zay avy any ivelany, folo taona mandrakitsika miresaka androany tsy mbola simby io nandre mandeha ary satria nanaovana asan'Andriamanitra. jereny eo fa neo ambadika madenisine ny eo ambadika eo, ny olona heritaona dia potika ny ordinateur zay hoe tsy mitovy kosa raha lany nampiasaina tamin'ny asan'Andriamanitra sy ny nampiasaina ny jerevana film mamofady satria raha voampijerenao ny tonga dia mipoka avy hatrany io écran io. dia na me ohatra mazava hoe reto ampoulina hitantsika reto tony inona moa ty haut-parleur na ty ampilatanako ty tamin'izy ty namboarina dia ny constructeur nanamboatra azy nalala hoe iny micro ampiasain'ny pasteur iny dia mandeha pile roa iny zao ny fampiasa azy, zao ny composant anatin'iny noho izany tsy misy afaka manohatra n'le mpanamboatritsika ka andeha irehare manao hoe iza koa ny anao ny 220 volt mba hampazavany io ny anay ny anay tonga dia ataony 380 mihitsy ny alefanay eo. dia andramo nge ty ampoule kely 220 ty ampidiry 380 inona ny zavatra mitranga eo inony maninona tsara io tanao. raha vao tsy le zavatra namorona ny tompony azy no ampiasainao azy dia mipoka io, dia mapoka amin'ny fiainan'ny olona miasa amin'ny zavatra tsy tokony esany. ozy izy pastera teo hoe ny tena ihany tsy azo midy, fa zay teny amin'ny faritra anankiray zay tsy lazaiko anao dia mpiandry ny resaka tamiko ahoana raha nabavy sao nampianatsanao pastera mba esana ny tranonay fa blocage tsatoka be mihitsy zany veo fa inona moa ny asanao mantsena azy. dia niondrikondrika teo izy anankitelo ny zanany eo telo mianada, inona moa ny asanao e varitra pastera aveo ko zaniko inona aiza le etam-baritra ao oroatsika dia voly tena zay mihitsy nataoko aiza inona anana ve aiza andao any amin'le faritra dia sady mezy nijerana pastera tsy zavatra ao amidy ny ato izy tsisy fa inona dia sady niondrikondrika tantara tena misy zany mpiandro namanay taloha be atao manjakaray. dia zao nataony tsy manana ny etam-baritra amidy fa ny tenako nao amidy, tsy enao mihitsy zany mila delivrenao mantsy anazy satria ny tena tsy fivarotra fa rehefa tena mafy ny fiainana miditra amin'izany ny olona tsy hony mampirerehatra any any-po mihitsy hoe ndao rahalanao fifadikanana matetika tena ivavaka tsika zao mantsy raha mifizotry ny tantara kelikely dia pays musulman Madagasikara laza zany aminao fo tamin'ny aingana kely tsika atao ovintsika nankalatan'izany hoe famaranana ny ramadan dia tsy miasa efa nisy an'izany ve hatramin'izay fa zao nge efa misy ampidiriny tsikelikely ny kolotsainy ampidiriny tsikelikely dia misy taminareo tezitra tamiko mihitsy hoe aza manao an'izany eny ambony altara tsy olana ho any manao an'izany fa raha tsy mivavaka ho atsika dia hiteny foana amin'ny musulmana hoe ny ampango ihany ho aniny dia zao ny tsodrany no amin'ny Madagasikara mihinana pango daholo ny malagasy fa tsy mirediredy amin'ny teny an'izany aminareo fa mifanahy mihitsy ny lazany raha tsy mihetsika nareo pastera hinana pango daholo nareo rehetrarehetra sisy zao nge zao mampianatra zanaka ianao ho ampidirina miasa amin'ny karany mahay aiza hiatrary amin'ny ihany ny société karany io ihany société sinoa io
tsy misy afa-tsy nosy karana ny tena tsy sanatria akory. So marina fa mety misy vahiny tongetona mety misy maheno any amin'ny tele any kokoa le vahiny fa tsy fankalana vahiny zany fa Madagasikara aloha dia any malagasy anizy Madagasikara ary efa mifaritana hoe Madagasikara ho any Kristy noho izany tsy musulman Madagasikara. Mamerina an'izany amin'ny lohany ny fifoazana, mamerina amin'ny lohany. Ary raha mbola velona koa zay io zanako kely ray roa taona ohatrany io tenteneniko, raha mbola velona dada hoa tsy mitsipozipozy zany ny fiainanareo. Inona ny ivavahako ray tsipozipozy nareo e andeha izy tsatatra any amin'ny karana satria fa raha mbola velona dada mivavaka mafy mba hanana société le tsy ala. Zay nitahiny Jehova nitahiny hatramin'ny taranaka fara mandimbony. Raha mitovy ny tsy mivavaka sy mivavaka dia aleoko tsy mivavaka e. Fa samy hafa ny manompo sy ny tsy manompo. Dia isy tena le kely iko mba mirediredy isika mahazo micro ka na te finoana nge ohatrany hoe mirediredy e. Zany ny ohatrany hoe finoana. Tadidiko mivadiko ny teneniko hoe aza asina nininy eto amin'ny épicerie ty fa asina frizidera eo. Izy mihitsy ny ohatra mirediredy ianao. Frizidera ezako ohatrina volanao 100 000 francs vola ty aposy koa vavaka atao. Nisy lalava any pino tsy avao amintsika izy. Pastera ohatrany raha misy frizidera ato aminareo mety dia niteny azy hoe ka lo raha lafa mbola mangataka amin'ny tompo fa inona nefa lelanareo e mba mitatady ale ohatrany zany tonga afa raha pitsy eo mibola io izy tonga teo mibola izy za mietrehitra ahoana ihany ary tena mba sérieux ve zany io koa mantsy rehefa tonga le valimbavaka dia tsika ndreny ohatrany hoe mba marina ve zany e tonga tao mibola io nasain'ny safidy izy amreo dia mba nan'olotolo teo eny le mody le kelikely aloha satria mba manetry tena zany hoe mba tino izy ty rahalahy dia tena io mihitsy andoha vola amizay izy dia ozy le mpiasa atao nanao hoe orzuke isafidy any elanelany reko izy izy ka 1 million e elanelany io le tondronao sy le ohatran'izany isainsa be ohatr'izany dia ozy amantsy le rahalahy mbola afaka misafidy farany izy hoe ka ianao nge nytenene misafidy any e rehefa nytompo zay manatsotra ny tanany aminao izy mihitsy mampisafidy anao asay misafidy anao hoe izy fa tena ny safidy ty rahalahy ho an'ty koa zany frizidera zany lavanoho za zany bataina amizay le izy nisy pourboire taty aposiko meko an'le bata teo tia mipourboire zandry tia mipourboire sotra patron ay taitra lasa patron le pastera kely lasa tonga tany tanàna nandeha le torasevô ozy amantsy anazy tena hitako ny fisasaranareo rahalahy tsy maninona ohatrina le frenareo teo moa 150 000 tena vao maraina apiky 50 000 tiny 200 000 makasitraka patron be sady nanalakanjo izy nanala satroka izy nanao tsy fanaseo koa nge satria nateo asan'Andriamanitra dia inonany zay ny raha tsy fampise olona ny fantrana fa zany mahatonga ny olona manao hoe aloana ely ty tsy mivavaka raha ohatra nareo zao mivavaka kiraro arany ina moa ny skobidoa rehefa gloka ny aorinany zay nge nanaovana ny tomo manjelanjela ry tony eto androany ahoana moa ny tenenako mitandriamanitra nefa hoe kiraro ny ary jerevitro baka namboarina angana daholo ny rehetrarehetra fa sao dia tsy resy lahy asan'Andriamanitra io resakoa misy mantsy manao asan'Andriamanitra miala ny devoly le roa ato mifridika ihany miala dia ozy le olona esana hoe akao elo aloha fa ohatry nefa tena miala dia lasa tsy nino le olona sasany zany manangan-tanana ohatran'izao miala ny devoly dia ozy amizay le marary rehefa manao io fa tady ala amizay le devoly nefa ava le fofonatiny efa mamely ihany nitenenako ny vadiko ndre mandeha hoe rehefa manao asan'Andriamanitra rehefa mampinono takofy ihany le termosy-njaza fa tsy hoe izy manao azy le rangahy eo ampita eto zao hitanao rahalahy tianao Jesosy le akanjo manao ohatran'izao ihany le termosy manao ety ozy izy le olona mijery tena tia mihitsy izy raha mateo tena tia mihitsy izy nareo mivehivavy amin'io misaberabera ko rehefa mipetraka tsisy miditra amin'ny sain'ny olona tsy natao hoe asan'Andriamanitra tena tsara ny tompo rahalahy tsara izy raha napavy tsara izy satria valiny izy tsinona mijery anao mila tandremana rehefa manao zavatra mitandremana hatramin'ny any tsipria mihitsy rehefa manao zavatra ho an'ny tompo moa ny olona dia ataovy ihany fa ho an'i Jesosy io e tena teo ho an'i Jesosy zany dia ataovy zay mampety azy amin'ny fotsiny e za kosa aloha androany tena misaotra mikarakara misaotra nyrety bro-piangonana nrety fa tsy nataonko totoa mifandraisana antsika raitra dia raitra mifandraisana androany zao rehetrarehetra zao misy voninkazo andao aloha nareo mba manao hoe mba raha makatsika dia tsara ataovinareo zany misy le voninkazo aloha dia le tsy trano aloha dia le birao koa dia miasa fa Jesosy koa
sara tena tsasy tehaka mafy ho an' Jesosy. Sisy nampianatra anareo hoe tsaratsara Jesosy a, fa tsara tena tsara. Izy koa moa toriteny mampime zany fa misy sato famelezana be any ambadika any. Rehefa manindrona hony a dia ny dokotera mahindrindry fetsindrindry mody safisafony eo dia hoy izy mantsainy le zanako tamin'izany narary zany sepitra kely zay izy atao kiny tia zaza sady le zanako matahotra tsindrona tia zaza tataovy mafy hoe tia zaza sady natsindrony any le izy dia niala le izy dia izy le zanako hoe vita nga hitandrizy fa vita variana tany amin'le tia zaza ny zanako mifanjaitra efa nitsatoka ihany. Tanao misy fotoana mila atao an'izany mihitsy amin'ny fiainana. Mety tsy voatoretitsony le filazantsara araka le voalaza tao amin'ny Matthieu teo fa tsotra ihany. Ny secret ao anatin'io tany amin'ny tany mainy voalaza teo mihitsy tany foana tsisy nenenina tsy vitany foana fa jerevinareo le amin'ny 5:50 hoe ary noho ny ariva ny andro dia nanantona azy ny mpianatra ka nanao hoe tany foana andro arivo. Ny andro arivo moa mbola mety esana sa tsy dia mbola mety esana loatra. Ho an'ny mpiasa aloha maraina ihany ny olona miasa aly zany efa tsy fidiny zany ny gardien sy le voalazako teo aloha teo ihany reo ny miasa aly. Ny ariva dia hoy ny teny tompo hoe mandehana dia mbola misy ny andro efa tany tsy dia andro tsy azo esana loatra tsony fa manomboka ho arivo. Faharoa any amin'ny tany foana zao fiainantsika izao ny ohatra ny tady ho malika fa manomboka amin'ny tady ho arivo miamafy le fiainany dia ohatra mingazana aneo. Dia zao le tantara fa alefako aingana be fa miotopiana rehefa 10 minitra zareo tany foana dia efa riva ny andro. Dia ozy ny tenin'ny mpianatra raha vao topy raha vao ny vahoaka. Ahoana azy ny mpianatra satria tsy nana mpinoany fa tompo ny teny manao hoe omeonareo izy dia teninareo izay tsy manana. Dia androany ho an'izay tsy milaza tsy manana makalesa ao an-trano mangala taratasy stylo sorata eo amin'ny taratasy stylo daholo hoe mifanananao aminareo zany tsy manana zany. Sorata eo forsety firiny ao dia vilany firiny ao dia fatapera dia fandriana dia botifotsy firiny ao dia hoeto rapitso raha tsy mafeny 2 pazy na 3 pazy fa rafa keliny izay mivady ny vanaka hoe oa haitsika sindrika mpanakarena be mihitsy satria natao hoe mpanakarena amin'ny olona raha tsy efa manana 4-4 manana fa kay rehefa nysoratana daholo forsety 10 sotriny kopy zao manana nyty nanana 12 ary be dia be izy zany ry vadiko a porta rideau mifandriny kidoro rehetra manakarena kay tsika fa tsika milaza ny tenao tsika mahandry ka ny zavatra diadiavin'ny tompo tsy milaza hoe mamoronany tsy misy fa araka le toriteny zay misy ihany aminao hoeti makeo aminy. Ny problème antsika vao mahazo tonga dia hoaniny fa tsy zay lakle fa zay anananao hoentina makeo amin'izy aloha. Ny akamaroan'ny musulman tsy mamoaka vola raha tsy hoentin'ny amasinao aminy aloha dia zay ny azo voazarainy zany reny fa antanio tsy mivoaka aminao zany ny volana. Za zao mividy zavatra tato amin'le karana fa tsy teneniko le anarany dia nilaza hoe tsisy majinika masoko mihitsy nahita fa nisy dia ozy mantsain'le mpiasa hoe fa maninana tsy navoaka mividy hoditra tamin'izay dia nenireko hoe ozy izy mivolanitra androany tsy azo avoaka androany fa tsy maintsy hoentina alohany fivavahany zay vo avoakany. Resaka pratika zany ianao azonao androany vao azy dala livydany ena riketaka dala livydany hoe tonga dia mipiritsaka ihany le vola miala eo tsy mandalo amin'i Jesosy mihitsy zany le vola fa dia mipiritsaka ohatr'izay koa mifivoahany fa live dia atolory an'izy aloha roay dia volok'alalory vazimba mpandany rehetra dodoly amin'ny anaran'i Jesosy aloha zany. Tena raha vao zay le hoe mila mitsangana amin'izay mififoazana tsika rehetrarehetra manao asan'andro mandroaka dia voly amin'le voly dia hoe te tompo ty le mofo 5 sy azan-drano 2 ainao ny mampitombo an'ity fijorona vavambelona melohan'le farany fa melohan'ny farany fifoazana zany koa mantsy be tabe zany. 5 arivo ny tao tranonay mivady tamin'izay dia ozy mantsy ny tompo hoe tatyary fa hoetsika eo amin'ny tompo zany mino venao fa hain'ny tompo zany fampiresaka ohatr'izany foana moa zay mivady izy moa tia mimeza izy rehefa mitsika satria mahafinaritra nandrimitsika fotsiny ary dia fa arena be eo zany mantsy azy dia hoentiny zany dia nalaina dia napetraka teo amin'ny tranolay mila manana tranolay tsy Jesosy avio an-tanandry ataovy ohatr'izao dia nataonay mivady ohatr'izay mihitsy tsy Jesosy ny ato ny ekolazinzaza zao zao ny tanysaina amin'ny anaran'i Jesosy levina ny devolom-pandany ny kalan'orony vazimba lebaleba torako amin'ny afo masin'i Jehovah ny devolom-pandany ny tsatoka amin'ny bekorongo mibekorotana torako amin'ny afo masin'i Jehovah miala rava n'ity tokantrano ity tapatapahana ny ozona rehetrarehetra miala amin'ny fantrahana roako amin'ny anaran'i Jesosy manam-pahefana zay tonga dia za mihitsy nataonay ino ianao vady malafampitatan zay sotra hoa dana hoe ty rapitso tonga ny apitso miny nisy rangany antso tato
nino moa ka tsy mivadiko tsy atao atao katy fotsy paster avianao ty izy fa elany de diavako anao tonga tany zay sisy andao hoany de zao io rangah io mimpamiana foana rehefa tsy mandray zay ndraindray tsy mandray zay fa izy moa zany ala tamin'ny fikambanana miafinara zay de mba tiana hoe sany izy de tamin'ny voalohany zay nakaekara ihany tamin'ny aloha de tsy natahotra nandray fa i tena andao entina mbavaka tonga atao de tao ambadika atao am'izay izy izy hoe amty indray mitoraka ty anao paster tsy maintsy mandray fa ianao rery ny paster tsy mba mety mba mandray mifamizana ty am eno afa o raiky zay mianao ty mantsy anazy le talie io zany tao ambadika atao izy de zay mivadiny tao inareo aza nikisofisofony talie ao zany ao mantsy anazy voaka vany izy de mitondra valopy ty ianao moa sy toana rehefa tonga eto de amena ianao rery ny paster tsy mba mivarotra bie tsy mba zao de io zany mantsy ka zay nga tsy pikarama fa mpiandrondry noho zany raha tonga eto aminao itoro ny filazany tsara zay ny tena itiavako anao ty mba ray sady ny sakafo ny kitapo nalefa antao so raha tompoko aka efa tanaty kitapo moviany de hoaviana toina tsony lasa nandenody tonga tany atrano am'izay ty jesosy ny roana de volo rehetrarehetra aloha vana am'izay mivalopa hoe namoka am'izay 3 millions de francs raha matosy rangarety ny tao anatin'le izy fagagany zany rehefa nentina teo am' jesosy mimofo 10 arivo zany miazan-drano moa zany mbola nifampitediavana fa tamin'ny fotoanandroa sangantsika hivavaka fa tapitra ny fotoana sangantsika hivavaka sangantsika ny fotsika mihitsy no lasa fitiavam-bola loatra fa tsy mivola no Andriamanitra fa Jesosy Kristy no ametrahantsika izany de manaraka ho azy ny fitahiny rehefa namafa tokotany ny vadiko fa fieno potim-biby de be teo tokotany fafany avy nanao sodira de ozy amantsy azy tsy mety mialy reto ozy izy de ozy amantsy azy hoe tsy zay mifanaovana ny ramatoa nalaiko ny andrembinga ezabe anankiray de nasiko tady de nalatsako tamin'ny tany de nitaritiko ohatrany zazakely any ohatra manao tobila kely reky ny tokotany tena ohatra zany zay moa ty milalao zay rehefa ohatrany hoe zany koa ny fafinaretany vitsy zay de nikaiko fotsiny am'izay le andrembia nanaraka daholo le inomo le vy rehetrarehetra de ozy ny tompo any an-tsaiko any hitanao rehefa tena miray amiko anao ozy izy de lasa ohatry n'iny andrembi iny tsy ianao no mitady ny fitahina sy ny fahasoavana fa rehefa velona ao anatinao fa misaringitra ohatrandreo ny fitahina rehetrarehetra mikirozoroza mihitsy izy tam'izany azonao ve zany rehefa katsahanao ny fanjakan'Andriamanitra manampy ho azy ny zavatra rehetra manaraka ho azy ny zavatra rehetrarehetra vavakitsika sotra indrindra Jesosy satry foana mbola ifampahery fa tany an-tany foana ny mpianatra mofo 10 de azan-drano rony mba teny am-pelantanana no entina teo anatrianao de hoe le tao amin'ny baiboly hoe novakiny zany ohatra ny te hilaza hoe ianao no nandidy an'izany ianao no nizary zany voalohany rehefa ianao zany mandidy amin'ny fiainanay Jesosy laingy any devoly zany hoe lasa niana andry zay rehefa nanompo anao zany fa rehefa petraka eo am-pelantananao matoa mandalo mety tsy fisina ndraindray misy fisedrana tianao lalovana fa tsy marina kosa tompony hoe de efa nampahantraina mandrak'zay zay fa nafatesanao ny nampahorinanao de ampahanana ny tsy manana tsy resaka vola mikarena ihany zany Jesosy fa nizaniza mangeta anao ka mangeta etanao ka mampitoetra ao anatin'ny fony izy de anao no arena sarobidy indrindra zany tompony iranay le ira hoe harena sy fananako ianao hety ampamaranana Jesosy alalanay fa manakareny zay manana anao raha ianao Jesosy ny tomponay raha ianao ny vavahanay tsy mahandry zany zay fa ianao no arena sarobidy ao anatin'ny fona ao Jesosy sotra indrindra Jesosy alefantsika ny irarena sy fananako de ataontsika mifotsika zay no amaranako ny anjarako de ataovy amin'ny fonao rehetrarehetra aza milazany zany mahandry zany ianao manakarena hoe andeha ny voalohany azy ataovy amin'ny fonao rehetra mihitsy zany sotra Jesosy Kasiana vena kunyaretu Kasiana vena kunyaretu Idafu Nasai faridana Domana maibana Ishina etitu Yakala yu
ataovy ambony tananao atsoy Jesosy teneny Jesosy ratsy mandray mitana mahitokiko tsotso zao teneny Jesosy mba manana niza mboao matu mianturaka aminao sotra Jesosy zao zay tompo ty androkany de voly alibadira rehetrarehetra mampahantra eto amin'ity Madagasikara itya fa zany mahatonga nay rehetrarehetra mahantra tahaka an'izao ka ny sisasisa zay tsy lany vahiny sisa no mba anjara anay manao vato ny olona de zay mba sisa tsy ihany malagasy manao zavatra ny olona de mba sisa ihany sisany anay fa tsy anaiky an'izany tsony zay tsy andeha iady aman'olo zay fa nitevolo kosa reo kalanoro ao amin'ny doany rehetrarehetra milaza fa anazo ny Jesosy ny mercura anazo ny Jesosy ny vatosoa rainga ny devoly zany fa anay io ianao nefa nyteny hoe ny zanako ny manjaka am'ireny ho ianao zany mpanjaka ny zavaboary no nanaovanay anao ka zany tompo nijoroanay fifoazana androany iaraka nangana ny tananay zay andidiny fanaratsy ny kalan'olo sy ny asa maizina sy ny alibadira amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta nafahana mandidy sy mandravo azana kalan'olo rehetrarehetra levina ny alibadira mahay ny alibadira may levina am'izay de voly ala rehetrarehetra levina ho ay eto Madagasikara levina miala ale mandeha anay Madagasikara fa tsy anareo levina ny alibadira levina am'izay levina may ainy mosy be rehetrarehetra may torako amin'ny afony Jehova levina ho a levina am'izay amin'ny anaran'i Jesosy levina kalanoro torony kalanoro alefa torana ny kalanoro levina ny kalanoro kay levina ny kalanoro levina ny kalanoro may rehatra ny kalanoro la kalanoro vavy torako amin'ny afony Jehova may amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta rehatra am'izay reo hoe may tsy manan-kely tsy manam-pahefana levina samy mitodika any an-tranony any amin'ny fitoeram-bolanareo any amin'ny fitoeram-bolana any amin'ny posy rehetrarehetra any dao mitodika any daholo tsika le kalanoro mpangala-bola rehetrarehetra io Jesosy mba manangona ihany zay Jesosy fa nandray lasa ny kalanoro lasa ny devoly satana ny volanay tsy manaiky tsony zay androany Jesosy fa iady amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta mafany levina ny asana kalanoro anatin'ny armoara any anaty armoara rehetrarehetra any levina ao anatin'ny fitoeram-bolanay io levina amin'ny anaran'i Jesosy torako ho ay io may amin'ny anaran'i Jesosy levina amin'ny anaran'i Jesosy levina amin'ny anaran'i Jesosy levina zany levina asana kalanoro any anaty fitoeram-bola any de volom-pandravo de volom-pandany rehetrarehetra levina any zany de volom-pandany sy mpandravo zany levina tanteraka mihitsy zany levina amin'ny anaran'i Jesosy levina fatorana amin'ny rahan'i Jesosy atsipy any farimbiatrafo sahi am'izay manonona teny avao ambavanao sahi manono teny mpahefana na teny mpitiava indrindrindra ihany koa teny mpahasoavana hoe ho tahina am'izay manomboka androany ho mpapindra ataovy amin'ny fona mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy ho mpapindra an'izay manomboka androany zay ho lohany fahatsorambony amin'ny anaran'i Jesosy tsy manana anjara aminay tsony ny fahadevoly satana manomboka androany ho lohany zay ho lohany zao Madagasikara zao iova mipejy ny tantarany Madagasikara miova am'izay ny tantaranyty Madagasikara ty ny anaran'i Jesosy ny anonanay an'izany ianao Jesosy ny anjaka hatrany atsimo ary rehefa navaratra atsinanana mpanjaka ianao Jesosy mpanjaka ny Madagasikara ianao manjaka ty anatin'ny fonay manjaka am'izao fiangonany zao misy andrata feno araka ny abian'ny famindramponao manomboka androany Jesosy iova mipejy ny tantarany fiangonana iova mipejy ny tantara-piainanay fa tsy zay miseho androany ny amaritra any rapitso raha afaka pitso
fanomana zay tsara indrindra ny Andriamanitray. Reko ny fitarainanao ho avy azao hamonjy anao sotra indrindra Jesosy idera sy ny ajary ny voninahitra teo anao irery any. Amen. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra irery any. Alleluia. Masina Jehova tompony maro eniko ny voninahitra tany rehetra apetraka itsika. Le mofo 10 minutes ambavaka le 10:00 le azandrano roa zay mivady le azandrano roa tao anatiny atolotra ho an'i Jesosy. Makasitraka dia samotain'Andriamanitra andray amin'ny pasteurtsika avy hatrany. Tsara ny tompo isan'andro isan'alina ndao hideran'Andriamanitra mitehaka mafitsika. Mpanakarena daholo androantsika sa tsy zany? Manana asa sa tsy manana? Ho reharehan'i Jesosy sa tsy reharehany? Andaotsika tena hiaraka hira alohan'ny idiran'ny paster Anjato ny la hira nytonon'ny pasteur José Alain teo hoe tsy izay miseho an'io no hoe hamaritra ny fiainanao fa mbola ho avy lay maraina mahafinaritra. Ny androany dia efa vitan'ny androany fa mivoaka amin'io varavaram-piangonana io tsika dia iny mamiratra amin'izay. Dia tena resao mihitsy ny vatanao androany hoe tsy izay miseho andio, tsy izay miseho andio. Ntawary. Sewani nuwe amarisha fambula wabila maraina mafinarisha fotukanisa sashi efeuamini uwaisi wanati sadimani Nuwe amarisha fambula wafila maraina mafinarisha fotukanisa sachi efeuamini uwaisi wanautini sadimani fatanantsika koza kivena farasu zenitanani iwavinole chefewa iwavinaweshane efeuamini kumatukia aliwashere debitebila samaititunga le maraina baba Kumatuki aliwashere debitebila simasutungila marana tsizay miseho an'io ny hoe itsaranao ka maritanao izay tsy maintsy ho avinao. Zay miseho an'io hoe itsaranao ka marinanao izay tsy maintsy ho avinao. Tsy ampitso ane tsy dagatriny ampitso ane izay mitrangan'io izay mitrangan'io ny tomponao no ifikiro mafisitoki tsy zay miseho an'io no hoe itsaranao ka marinanao izay tsy maintsy ho avinao tsy dagatriny ampitso ane
izay misangany raha mibebaka ianao dia ampahiresy ny rahalana rasa mitodika amin'ny eo akaikiny sady hilotsika hoe tsy izay koazakivy ianao ny hoavinao rehetra ne feo aminy koa matokia tsy maintsy tonga ilay maraina vava avereny ana koazakivy ianao fa raiso ny tanan' Jesosy androany tsy maintsy tonga ilay maraina voninahitra ny eo an'Andriamanitra ny amin'ny avo indrindra. Halleluja. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, egniko ny voninahiny tany rehetra. Amen. Pasteur Anjato. Mbola tsara ve ianao? Mbola tsara ve ianao e? Mafy be le toriteny teo aloha teo a. Fanao nay mpitoroteny zay mindralavo reo rehefa mitoriteny dia misy fotoana rehefa mafimafy ohatran'ireny eo aloha dia tapahana kely aloha asiana hira satria indraindray le aoriana mieritreritra hoe inona tsony mono teneniko eto pasteur fa zany efa miteny aminao fa mbola manakambara aminao ihany koa Jesosy na dia efa mizao farany zao ara dia mbola manana ambara aminao Andriamanitra. Za resy lahatra amin'izany fa mbola teteny aminao foana Jesosy manodidina n'ilay resaka asa teo. Sino moa ny tena marina? Tokony ny pasteur José iny zany ny tena mamarana azy fa ty anaty tokony teo alohany iny fa efa zay ny laminy efa nipetraka, zay ny taiminy efa napetraka dia tsy maintsy natao inona? Tsy maintsy manaraka araka le teny pasteur Romity Repy-Andohana hoe manaiky tsara ny fitarihantsika ka zay ny fitarihan'ny fanahintsika tsiraray avy ndaotsika hitsangana angataka feokira moramora tsy amin'ny mpitendry atsy dia hivavakytsika fa mbola manana zavatra be dehibe ho amboara aminao Jesosy ao anatin'izao fiafaranana fotoana izao. Vavakysika endre zany sakafom-panahy fa nizarainao anay teto Jesosy tamin'ny tapany rehetrarehetra lasa tany aloha tany fa zay kosa nefa resy lahatra fa ny fanamasinao dia manakambara mandrakariva aminay tsiraray avy Jesosy io tsy otra ny fangatahako aminao ampombai ny teninao ny lelako androany ataovy tahaka ny lelany nefa mahay tsy amin'izay mety ho fahinrena mahataona fahaizana mampahalalana maha-olombelona na mety fahaizana mandahateny Andriamanitra fa ny angatahako aminao dia fanehoana ny fanasiny hero i Paoly Apôstôly mba hisy fiatraikany aminay tsiraray avy ny teny rehetra izay ambaranao eto. Raha nandramanay ny teny rehetra izay nalefanao teo aloha teo Jesosy mihoatra lavitra noho ny tantely ny amaminy fa matoko nefa zahay fa tsy ho lavitra ny zaniko ny ambaranao eto androany mitenena Jesosy miaino ny mpanomponao. Amen. Mahazo toerana tompoko. Dia manona mandrakariva ny fahasoavana sy ny fiadanan'i Jesosy ho amintsika tsiraray avy tsy maintsy mijery ora ihany satria tsy maintsy hirava amin'ny efatra tsika tsy maintsy maninona zay ny fotoana ny fanaikena dia hoezahantsika ho atsaina tsara ny fotoana rehetra satria misy fotoana rehefa mamonjy fifadikana dia misy fotoana ohatra mihoatra kely zay le izy dia ndraindray mety mampiady mivady mampiady inona mampiady mivady olona ny atokantrano any raha tokatara ndao ny raha itenin'Andriamanitra avy hatranytsika ny Samuel voalohany toko 10 Samuel voalohany toko 10 dia ny 15 sy ny 17 no iarahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo any amin'ny pejy 756 na 259 any amin'ny testamenta taloha
Samuel voalohany toko 10 dia ny 9 sy ny 7 ary ity no feno fataterahany zavatra rehetrarehetra zay nambara nanomboka tany amin'ny maraina tany ka hatramin'izao tolakandro zay mbola ifampiresahan Jesosy aminao zao. Hitantsika ve? Miara-mamaky tsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary latsaka aminao ny fanahin'i Jehova ka hiara-maminany aminy ianao dia voova olom-baovao ary rehefa tonga aminao reo famantarana ireo dia ataovy zay azony tananao atao fa Andriamanitra momba anao. Amen. Andao tsika tia tanana mafy ho an'Andriamanitra ny amin'izany tenin'Andriamanitra mahafinaritra dia mahafinaritra izany. Ny anjarako moa eto dia ho an'ny mpiasa tena, dia ho an'ny mpanampy an-trano ary ho an'ny mpitondra taxi. Zany fo indrindra dia zany farany indrindra fa zany rehefa nimendro zareo lava indrindra ao anatin'ilay loha hevitra fa tsy maninona fa hoe zantsika fitinina ary ho afoezina arak'izay amanginy fanahintsika eto izao tenin'Andriamanitra izao. Hoy ny tenin'Andriamanitra eto ry havana, ary latsaka aminao ny fanahin'i Jehova ka hiara-maminany aminy ianao dia voova ho inona ozy? Olom-baovao. Raha mbola ny fiainanao taloha, raha mbola ny kilalaom-pahotanao taloha, ny mbola hoentinao aorianan'ity fotoam-bavaka ataontsika androany ity, dia manantena tsy misy ianao. Maninona? Fa ny fotoam-bavaka rehetra ny tanterahantsika teto nanomboka tamin'ny 7 ora maraina ka hatramin'izao 3 ora mahery 7 minitra izao dia ny anovanao inona? Olom-baovao. Zany ny tanjon'Andriamanitra aminao, ny anovanao olom-baovao. Nanambara Jesosy, nanambara Andriamanitra tamin'ny alalan'ny mpaminany Joela tamin'ny fotoan'androny hoe amin'ny andro farany ozy ny maninona andatsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra. Dia misy karazana famantarana be dia be lazay ao anatin'izany fandatsahan'Andriamanitra ny fanahany zany. Dia anisany ao anatin'izany ny maninona lazay ny soratra masina eto? Maminany, maminany, maminany. Ny fataterahany zavatra anankiray ry havako dia tsotra ihany tsy mandeha lavitra be tsika fa manomboka amin'ny vision-ny olona tsirairay avy, miainga amin'ny fomba fijeriko sy ny fomba fijerinao. Dia rehefa iny manomboka volavolainao hoentina eo anatrehan'Andriamanitra, raha vao sitrapon'Andriamanitra io dia tsy maintsy tanteraka amin'ny fiainanao io. Zany ny fomba fiasan'Andriamanitra anankiray zany. Zany hoe raha misy zavatra anankiray tianao tanteraka amin'ny fiainanao dia tsy maintsy manomboka volavolainao eny Jesosy. Za mba manana tanjona ohatr' zao, ohatrana mivady zao fona raha miresaka kely ny fiainanay satria ny toriteny mantsy dia mizara fiainana. Zay ny atao hoe toriteny, mizara fiainana. Zavatra hiainanao mihitsy ny tena tsara zaraina, zany ny tena toriteny. Dia mba manana projet kely zay mivady hoe tsika mivady mba manana eritreritra ohatran'izao mba ndao mba hivarotra, mba ndao mba ninona fa zay kosa aloha raha mivarotra efa nahazo lesona teto fa tsy mizana mandainga, tsy refy mandainga, tsy inain-kilo anankiray teo, tsy famarana mandainga, fa tena hoe zana ho mahitsy sy marina tsara eo anatrehan'Andriamanitra. Joba dia lehilahy marina sady nandeha mahitsy taiza ozy teo anatrehan'Andriamanitra. Dia rary loatra Joba na dia nandalo fizatoetra mahamay azy taty amin'ny fiafaran'ny fiainan'ny Joba rehefa mitondra bavaka ho an'ny sakaizana izy, na dia nankala azy ary ireo sakaizan'ireo dia noneran'Andriamanitra avoroeny ny zavatra rehetra izay foana teo amin'ny fiainan'ny Joba. Dia hoy aho mantsy mivadiko hoe andao aloha tsika mba hitondra mibavaka dia aka teny amin'i Jesosy.
dia rehefa nanomboka nankateny izay mivady dia zao ilay tenin'Andriamanitra hoe miandrasany Jehova. Manina tsara? Fa misy olona indraindray te handeha alohan'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetrarehetra ataony ka tsy vitsy an'ireny no midona amin'ny tolana. Be dia be a, tsy mametraka ny fiainany, tsy mametraka ny projetany, tsy mametraka ny vinany eo ampelantanan'Andriamanitra ka anika midona amin'ny tolana ny zavatra rehetrarehetra. Fa ity ambaran'Andriamanitra aminao ty ny secret goavana indrindra ary latsaka aminao ny fanahin'i Jehova dia hiarama aminany aminy ianao izy Andriamanitra dia ovaova olom-baovao. Raha mbola manana ny toetra fahazarany ratsinao taloha ianao no mieritreritra hanao zavatra dia za te hiteny aminao fa miara-potika amin'iny toetranao iny a, miara-potika aminao a ny zavatra izay ho ataonao io. Zany mahatonga an'ireny olona be dehibe ireny manana projet tsara be izy amin'ny fiainany, manangana zavatra tsara be izy amin'ny fiainany, fa mandeha taona dia ohatry miazakazaka be ilay izy tem-piandohana, fa orindrina kely eo dia manomboka maninona io, manomboka potika io dia manomboka rava io. Ary za te hiteny ny mpandraharaha rehetra, ohatra voaresaka kely ny mpandraharaha eto, te hiteny ny mpandraharaha rehetrarehetra fataro tsara ny namana izay miara-mandraharaha aminao. Manina tsara? Anao sao dia olona tsy miorina tsara ao amin'ny Jesosy, ty olona miara manao fandraharahana aminao ty. Fa hoy ny ambara soratra masina eto, ny olona vaovao ihany ny mahomby, ny olona vaovao no afaka ho lasa lavitra, ary ny protestanta vaovao ny amonjena any Madagasikara. Tsy mba mitehaka akory ianao an'i Jesosy. Zany ne miaraka amin'i Jesosy dia zao ilay tapany faharoa eto amin'ny anaran'i Jesosy hoe, ary rehefa tonga aminao rehefa famantarana ireo dia manina ozy, ataovy izay azony tananao atao fa Andriamanitra ozy a momba anao. Hatramin'izay ianao raha lasanabavy, hatramin'izay tsika tsiraray avy ireo mety nanao fanandamoka daholo ny zavatra nataonao, fa irotsaka aminao ny fanan'Andriamanitra manomboka androany dia ataovy amin'izay izay azony tananao atao. Fa hanomboka hita vokatra ianao, hanomboka omby ianao, hanomboka hotahina Andriamanitra amin'izay ianao. Aza mandeha alohan'ny taridala ny fanamasina, fa aleo ny fanamasina mihitsy no mitarika azy sy mitarika anao amin'izay rehetrarehetra atao. Dia mivadiko maika be ozy izy hoe, dia ahoana zany za efa mba te hanao zavatra, dia ozy izy aho hoe zay tia mahandry mahandrasa aloha, izay ny tenin'Andriamanitra. Dia maninona? Miandry aloha ianao, miandry ny baiko n'Andriamanitra mihitsy. Dia nisy fotoana izay nitady tsena tamin'eny Mahazo eny, fa tonga teny Mahazo ohatrinona niovan'ilay tsena 4,5 millions ary tsisy latsaka zany amin'iny Mahazo eny. Dia hoy izy aho mantsy an'ilay vadiko satria za matoky fa mety kely be kely ny andohanay mivady a, fa tsy maintsy ho lehibe ny hafaranay. Dia mba tahaka an'izany koa ianao, mety kely ny andohanao io fa tsy maintsy ho lehibe ny hafaranao. Aza kivy amin'izay mety projenao mety miainga amin'ny zavatra kely. Teny aminao teo pasapity teo meteo teo, misy olona mpanao taxifone, zany ny angana izy mivady, taxifone. Tsy ratsy akory zany asa zany a, fanao taxifone izy ary tena mampalaelo amin'io a. Le telefona, aiza le telefona ko misy mampiasa ato le telefona. Le telefona amin'io a, le telefona le vao ampiasainy indray mandeha dia lany ny batterie dia soloina indray dia lefa misy batterie hafa efa misary zay tsy hananiny etsy. Zany ny angana izy mivady, niainga tamin'izany. Ary tadidiko tsara teo akaikiny teo nisy mpivarotra voanjo niara-niainga tamin'ireo, fa reo olona reo a dia samy olona tena mivavaka. Olona maninona? Olona tena mivavaka, ary olona tena fantatra tsara hoe olona mivavaka atao amin'ny fiangonana loatra zao a, olona efa ao anaty fifoazam-panatsara. Nanomboka niainga izy mivady, nanomboka taly am-piandohana aloha zany, mbola sahirana ihany. Misy fotoana voakitika le masokarena kely, akana le crédit, akana le zao, fa nanomboka nitahin'Andriamanitra amin'izay izy mivady, nanomboka nitahin'Andriamanitra. Dia nataony izy mivady, nanokatra taxifone anankiray izy teo akaiky teo, akaiky teo eny. Dia rehefa tsy azon'ilay anankiray dia azon'ilay anankiray ato,
fa miteny aminao am'izao tsika miteny zao zany izy mivady zany efa navita trano vila tsara tarehibe izy mivady tanao zany le fatakaranao amin'Andriamanitra rehefa mahatoky ianao am' Jesosy na de heverinao fa zavatra kely ara no anganao tsy maintsy ho lehibe ianao tsy maintsy ho lehibe ianao ty le hoe ataovy zay azony tananao ataony ity le tsy niasa ivelomanao ihany eo fa nahinao mametra tanana mbarary io azy fa mety hatram'izay ianao mezany devoly fotsiny mametra tanana de memeny devoly fa za teteny aminao fa mandro sofoana fa ho hitanao mivokatra eo aloha fa arakaraky ny andro sonono itombonao de rehefa manomboka mitombo anao de ampitomboan'Andriamanitra koa nihositra ao anatinao fa tsy misy devoly zany tsony afaka nijanona eo anoloanao io zay azony ty tana atsangano ny tananao le tananao miasa mihitsy iny tananao eny avereny zao vavaka zao Jesosy ity tanako ty hoe ampiasao ty manomboka androany na mpianatra na mpiasa na mpamboly na mpandraraha na inona asako Jesosy de manomboka mahomby manomboka androany amin'ny anaran'i Jesosy midina any amin'iny tananao iny zany ositra ny fahitapity avy amin'Andriamanitra zany mahomby ianao ery Josefa tsy nahomby mifatany tantaraina teto ny tantarany ankeo tsy nahomby mifatany reny ary aza mieritreritra tonga de ho superman de andingany ery ambony ery fa ny ato am' Jesosy ny lalana miakatra de tsy maintsy manino izy pastera miora midina aloha zay ny ato midina aloha zay tompoko tany amin'ny toeram-piasana taloha tena tantaraiko aminao fa tsy maninona raha maheno le talety sy maninona fa aloha izy mamaheno miainga tamin'ny karama roalina ohatra iny lah mavelombady manjanaka ve zany roalina valo taona nefa nereta aloha tao de mba niakatra le karama fa niakatra eninalina za misy sady mampianatra ny zandriko mandofa trano tsy maintsy misakafo zany ny zavatra nienana tamin'izany fa tsy maintsy misy zavatra lalovanao aloha raha te ho lehibe atao am' Jesosy ianao de tsy maintsy misy zavatra ampandalovin'Andriamanitra ao aminao aloha zany le miaraka am' Jesosy de sorana ny tompo moa am'izao vanim-potoana zao tsy hoe mandray be kory fa mba efa mbo misy mbo iainana kely mbo misy mbo iainana vady amanjanaka kely mbo mavelombady amanjanaka any ako ny zanako zao anaky teloko zay mahery miteraka be mipastera mantso mahery miteraka be rehefa vaova olom-baovao de ataovy zay azony tananao atao fa Jehovah Andriamanitra mombanao marina andre sasany mahatonga ny olona indraindray tsy miteraky fa raha vo miova olom-baovao ny olona anankiray de ataovy zay azony tananao atao fa Jehovah Andriamanitra mombanao amin'ny lafin-javatra rehetrarehetra omeko anao anefa ny blocage na ny sakana antony mety mahatonga ny olona lasa tsy afaka mandeha izy miazokazaka be zan'olo zany tsy afaka mandeha lavitra izy ataontsika de ry tenin'Andriamanitra anankiray ato amin'ny Leviticus tsy andeha lavitra tsika lefa nytenenin'ny pastera teo ihany Leviticus toko fa 7:10 Leviticus toko fa 7:10 Exodus de izy manaraka nomery zay izy Leviticus toko fa 7:10 de ny andininy faha 1:10 reto tory lalana ho an'ny mpiasa rehetra ty satria be de be ny mpiasa manao an'ny reto zavatra reto andininy faha 1:10 sy ny faha 2:10 ary ny faha 3:10 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe aza mangalatra aza mamitaka aza mifandainga aza mianitsy ho amin'ny anarako na manamavy ny anaran'Andriamanitra zaho Jehova aza manao ankeriny amin'ny zavatra ny namanao na mampahory azy ny karaman'izay ny karamainao aoka tsy toetrao aminao milokal amen zay nananam-panampy tao an-trano tao ny amo ny anahy de le mpanampy de ny taxi de ny ankilo anankiray ny asa tena nananam-panampy zay tao atokantranonay
dia nandeha aloha ny mpanampy voalohany. Tsy maninona raha ho tsarainao ary paster zany kotrany tsy mahatamana mpanampy a. Nandeha aloha ny mpanampy voalohany dia napetrako tsara ny condition tany am-boalohany a. Zao a, ny anay ohatra zao no fiainanay ato anatin'ny tokantrano ato, dia apetraka tsara le condition rehetrarehetra. Anisan'ny napetraka tao hoe zahay a, zahay dia tsy mamadika intsony. Zahay tsy manina tsy mamadika intsony. Taloha zao no nitoto tamin'izany, fa zao zao a efa tsy mamadika intsony. Dia anisan'ny napetraka tao zay condition zay. Ka ay zany le mpanampy ty te azo asa fotsiny izy, dia natonina le izy ny ekely le zavatra. Dia rehefa ny ekely le izy a, zay tsy nahalala fa tao izy tao tokantranonay tao, tao tokantranonay tao. Rehefa nanomboka nanatokantona amin'izay le fotoana le anaovana an'ilay famadihana, teo amin'izay izy manaonao fihetsika hafahafa zay eo anatin'ny tokantrano, anaovany toetoetra tsy zaka eo ianao. Dia fa maninona ary ty ankizy ty, dia za moa zany ndraindray miaro mpanampy foana ao an-trano zany raha vao misy anona ka miteniteny le madamako dia teny aka olombelona ohatry antsika io a, zao ny rariny a, zao ny intsiny a, zao ny tokony atao a, zao ny tsy mety. Za tena mametraka fepetra ohatry zany. Dia tao anatiny eny farany izy niteny amin'izay, fa inona moa, fa inona ny mahazo andry? Za ozy izy dadankaliana hody a. Hody fa maninona? Za ozy izy hody fa tsy tamana. Dia fa nataona inona ho andry matsy anazy? Za venona ny tsy natamana antsy ianao? Vadiko ve le zanako ve fa inona ny tsy mahatamana andry? Malahelo ny any ambany vohatra ozy. Ary zay daholo ny fanaon'ny mpanampy matetika. Dia za moa rehefa tsy tamana dia izy lasa vaza, solo vaza, lasa gasy, tena lefa nandeha le mpanampy. Lasa izy nandeha. Dia nahazo mpanampy fandroandray zahay ka izy ty zany avy any akaikaiky ny toerana misy an'ilay rafozako. Dia rehefa tonga tao le mpanampy io somary akaikaiky, tsy tononiko le toerana. Dia mipetraka tamana be kosa aloha izy, tena tamana izy, mahafinaritra ny fomba fiasa, ny lafiny rehetrarehetra efa napetraka daholo ny condition. Efa napetraka ihany kely zay le hoe tsy mahazo manina zay, zay tsy mamadika. Fa rehefa tonga ny fotoana akaikaiky an'izay, niteny amin'izay, za natsomy mamanay, natsomy mamanareo ahoana ianao tamin'izaho nidina tany ambanivohitra? Dia efa ahoana? Ka zay hoy ny hamono lamba ny databe anay. Dia teo lasa saiko dia niresena lahatra ihany izy zany. Ka io ankizy io a, zay zany tsy mahafantatra hoe izy tika demoniaka be. Dia za avy nanao fifadikanina avy any amin'ny nanosy-patrany iny zay mbakatra izay pasteur Hery lala tamin'izay. Dia tonga ao an-trano aho, dia rehefa mba tonga ao an-trano moa zany anao tsy maintsy mba mijerijery fitaratra dia manamboatra bika ohatry zao, jerijery fitaratra ohatry zao akaiky ny fitaratra. Dia izy eto akaiko eto izy a. Dia ny mahagaga anahy eo akaiko eo izy a, fa tsy zaka mihitsy fa zao foana ny atao. Dia ozy le vatiko, fa maninona ndry? Dia tsy miteny intsony izy. Za zany eo akaiky dia miataka kely ohatry zao, ialako moramora ohatry zao. Dia vao miala dia tsy maninona izy. Dia vao manantona ohatry zao dia ozy izy, misy zavatra maninona ao aminao, misy zavatra tsy zakany ao aminao. Dia ozy le vadiko, ka izy io anie ozy izy le vadiko voafaky malina hoe manonofy any dadany efa maty zany a. Ay eo mantsy anazy, ary zay zany ty fanahy ato anatiny, tsy mahazaka ny tiany ty. Tonga dia nitodika ohatran'izao a, tsy isy resaka inona ty le inona teny pahefana sy inona tsony zany. Dia vola efa mihetsika eo vao nanonona amin'ny anaran'i Jesosy, nanomboka nietsika amin'izay ty izy tao an-trano. Vadiko tamin'izay vao bevoka moa dia le zanako ireo vao nahita an'ilay izy tonga dia lasa nitsoaka terem-baravarana. Lehilahy kely erem-baravarana amin'ny tsikilo ohatran'izao izy, tsikilovina ohatran'izao. Ka izy tonga dia nikarapoka teo amin'ny somata ao an-trano. Dia nanaovana asa tao, ndroana le fanahy tao anatiny. Tsy vita aloha ny ray andro eny fa mafimafy le asa. Lasa nanao fifadikanina indray ny ampitsony eny, naovana fifadikanina. Nitona ny asa tamin'ny andro faharoa, dirana tany amin'ny asa fahatelo a. Nanaiky amin'izay le devoly tao anatiny tao hoe hiala ato anatiny ty olona ty zay. Afaka le devoly tao anatin'ilay olona. Nanomboka teo izy. Dia fa mafy tsara ho an'i Jesosy rehefa tapa-kevitra hitehaka ianao. Dia nanomboka teo izy.
dia zao no tena nahagagana zaho izy izy efa afaka fandeha ody any amin'ny dadanay sy mamanay amin'izay efa manina hony dia niezaka ihany zay no nitazo anazy hoe ka indri ene mila tezaina dia efa nieritreritra ampidirina katekomena dia efa niteny mihitsy zay hoe ndri tena raha mivoaka eto ka endry tsara dia zay mivady mihitsy no mamoaka andry mariazy vita somantsara voaka eto amin'ny tokantranonay fa zaho izy izy ndeha ody any amin'ny dadanay sy mamanay amin'izay dia nivavaka izay rehefa andeha jesosy andeha ty zazy ty tsofina irano amin'ny anaranao i jesosy tena ho tamana azy tsara mba tsy ala ao anatiny fahasoavana rehetra zay tao anatiny tao ary any amin'ny tany rehetrarehetra zay aleny any dia mba eotra lavitra noho izahay eny ny patron zay mandray azy any mba tena olona mivavaka tokoa le olona mandray anazy teo moa dia efa tsy hita tableau tsony izy tsy fantatry tsony ny toyany fa za mino fa ho amarin'Andriamanitra izany tanao misy toetra tokony ananantsika mpampiasa mety mpampiasa ianao any atokantrano mety mpampiasa any amin'ny toeram-piasana mety mpampiasa any amin'ny tsy fantatro zay sehatra mety misy ianao fa Andriamanitra eto no miteny ary ny anay dia mazava tsara mihitsy ny konty miala eto ndry ananandriariary ray sa tsy ananandriariary tsy anananareo tsony bon ndao ary tsofina irandry amin'ny anaran'i Jesosy mandihana mahitany tsaratsara kokoa no niteto aminay teto eniko izy ihany nahita asy izy ihany ary mbola be karamalavitra no nitao aminay zany akory tsy miteny hoe malahelo zay fa nahita asa tsara lavitra so be karamanao tao aminay izy fa vokatra ilay tsodrano zay nitononona tao am-bavanao dia tadio tsara fa nanomboka nitahin'Andriamanitra le olona tanao zany fa za mba malahelo ka rehefa lasa mpam le kiala ihany nino ma lasa tato hoe zao ny saranay teto dia arahanao inona le izy arahanao lahelo le olona fa tsofy rano tsara izy dia mbola nisy fanontely ary saiky leo saiky nanina saiky leo satria na le fanontely raha tonga tao aminay tao dia efa nesa vany alavitra lavitra zany dia mbola zay mivady niantoka ny freiny 10 alina tonga teo Tananarivo tonga somatsara teto izy dia nifampitaiza teo moa zany dia mifampitaiza dia misy fotoana manontany mivady sao dia mba ianao kosa hoe ny masisika mitaizaka izy tena tsy masika izy fa tena mba miezaka mihitsy ary maka ny fony mihitsy ato anatin'le tokantrano dia zao koa ny zavatra nisy rehefa afaka koa ny devolony toy za hoe fasehatra anankiray fanalana devoly raha viatro dia afaka ny devolony zareo dia manina daholo izy lasa dio za mantsy le vady oka aloha mandrasa tsara ny Jehovah aloha oka aloha alao aloha fa nisoraka ny tompo kosa mba afaka ny devolon'le olona voalasa tao aminao tao izy fa raha mbola nisy devoly izy miala tao dia mampalahelo ny fiainana takan'izany tsofina rano mihitsy izy mahitany tsara lavitra tsisy mifampanana trosa tsofina rano amin'ny anaran'i Jesosy zay ny tiako ampitaina aminao eto androany na iza miasa ao aminao aza velana amin'ny lokalina ny karamany aza velana maninona aza velana amin'ny lokalina ny karamany fa omeo ny karamany ary aza mba ho isan'le manao hoe analaky ny karamandry alalana ny karamandry fa ndry nanao ohatra zao omeo any iny fa tsy mahafaty antoka anao indra lasana bavy fa jeren'Andriamanitra mitoepontsika tsiraray avy mba hitahin'Andriamanitra atsika manaiky azanao sa tsy manaiky efa tapitra oy miazakazaka ny fotoana tapitra ny fotoana soratsika an'Andriamanitra zay rehetrarehetra voaresaka teto tsy voalaza teto mbola voasaika anyrehitra be kanjoka efa tapitra le fotoana dia tsy afaka ny manoatra tsy maninona fa soratsika ny tompo minao fa zay rehetrarehetra voaresaka teto nanomboka tany amin'ny maraina tany rendrehetrarehetra reny dia sakafo be efa ampy hoaninao reny mihoatra lavitra noho ny plat any amin'ny hôtel mihoatra lavitra noho ny any amin'ny restaurant mihoatra lavitra noho zay rehetrarehetra mety nandeha ny tsena teny ambodiny sotry mety nandeha nitsongoloka teny andravoangy mety nandeha tany amin'ny toerana maro samihafa fa tombom-barotra ho anao no natongavanao teto fa manomboka voin'Andriamanitra amin'izay ny fiainanao manomboka sokafan'Andriamanitra amin'izay ny lalana manomboka arotsaka Andriamanitra amin'izay ny asa ianao zay nandefa CV ozy pastera miora teto androany ianao zay nandefa CV misy fotoana nefa niainanay zany raha lasiana bavy efa niainana zany mba mijoro vavolombelona kely mba meo kely 2 minitra kely 2 minitra any raha mba mety na raha mba me 2 minitra fa ohatra mbo tsy ampy kosa le anay fa mba me 2 minitra kely mba miantanta kely amin'reto ray aman-dreny fa nisy fotoana efa niainanay zany mandefa CV ianao ngamba nireo orinasa rehetra eto Antananarivo reo efa presque misy CV ako daholo
voatetiko daholo tsy te alalatsony na jaune France ty na jaune américaine ty na iny ty fa de nanaterako tady asa ka tady asa napetraka CV petraka ny CV fa zay CV rehetrarehetra napetraka dossier classé fa ny zavatra mahafinaritra anahy kosa de zao hoe tato amin'i Jesosy tsy mila nametraka CV fa Jesosy mihitsy no mifidy hoe tsy ilaiko makantsony ianao ato anao ny miasa ato anao ny miasa de zao oka aloha aza mbola mitehaka aloha za efa ela ny mpiasa-panjakana fa ela be ny mpiasa-panjakana efa taloha efa mpiasa-panjakana fa ny zavatra anisan'ny nafinaritra anahy de zao hoe za mpiasa-panjakana lanitra foana hatramin'izay ary mpiasa-panjakan'Andriamanitra foana mandra-piala eto amin'ity tany ity zao ny tenin'Andriamanitra teo ary latsaka aminao ny fanahin'i Jehovah de hiara-maminany aminy ianao zay voova olom-baovao aloha rehefa tonga olom-baovao ianao de atovy amin'izay zay azo ny tananao atao ninnininy angatao amin'i Jesosy fotsiny Jesosy feno ny fanahinao androany hoe zao zao ny mba projet anay mivady ataovy zay azo ny tananao atao fa Jehovah Andriamanitra ny Israely Andriamanitra Madagasikara manomboka ombo anao zany Andriamanitra izany voninahitra amin'izany rehetrarehetra zany ho an'Andriamanitra irery any tao angatantsika ny mpitendry mba hitendry an'ity hira anankiray ty fanahy eo omeo hery zay hiran'ilay ray aman-dreny zay tato amintsika ihany izy taloha fa efa manana ny fiangonany moa izy fanahy eo omeo hery de samimba mangataka n'izany herin'Andriamanitra zany any amin'ny Deutéronomia toko 7:5 de zao ny ambarana soratra masina fa Jehovah Andriamanitra ozy izy no manome anao hery mahavory arena avy amin'Andriamanitra ny avorianao an'io fa tsy misy ny fahalalanao na ny fahaizanao be dia be ny manana diplôma fa mitaingy tamboho ny hira ataony de tapatapaka mozana sisy fa ianao raha aminao le hery mahavory arena zay tsy mila mandeha lavitra ranonao tsy mila mankany ampitan-dranomasina akory ianao fa eto Madagasikara ianao de tain'Andriamanitra taontsika rehetra hitsangana anao an'izany hery zany de hivavaka tsika orina an'izay sotra Jesosy tsika rehetra hiarahira hoe fanahy eo omeo hery fanahy maso velomelomia aza velanao irery mila ny herinao amin'ny sanana ho any amin'iza moa zay Jesosy ianao irery Jesosy ianao no antenaiko ho any amin'iza moa zay Jesosy ianao irery tompo ianao no antenaiko avelantsika andeha moramora ny feokira tao ataontsika vavaka ny ao amin'ny Levitikos 7:20 teo hoe aza mangalatra aza mamitaka aza mifandainga hoy ny ambarana soratra masina raha ianao zany androany ianao mihitsy tian'Andriamanitra hibebaka eo anatrehan'Andriamanitra ny amin'izay laingalainga rehetra ny asa tanana de mandainga ory ianao mandainga fotoana ianao lainganao ny olona rehetrarehetra ary misy fotoana ianao fitahanao ny olona vitako ty azy ty am'izao ianao tonga le fotoana tonga ny tompony manome fanafitoginana ho an'ny hafa andao hibebaka tsika hivavaka tsika any amin'izany tenin'Andriamanitra Jesosy reto ny vahoakanao androany miantoraka eto anatrehanao tompo malala tsy hoe ny tsy manana asa ihany ny tonga eto Andriamanitra fa
be deaibe ihany ko mba tiany mba hitoy ny fiarikareny, mba tiany mba hitombo ny fiarikareny. Ary na ny mpanao ny asanao aza Jesosy dia mba te ahita vokatra lehibe lavitra noho ny ainany teo aloha. Tsy efa ny fisain'olombelona zany Jesosy, fa ny fanamasinao no antoka ahatateraka n'izany zavatra rehetrarehetra zany. Fa androany mila miova olom-baovao aloha zay, araka ny teninao, mila miova olom-baovao, miala amin'ny fahazarany ratsy rehetra toy ny mandangy Jesosy, satria zany ny ambaran'ny soratra masina eto. Mandangy amin'ny fotoana, mandangy amin'ny vadinay, ny any amin'ny toeram-piasana maro samihafa any mandanga, amin'ny patron mpampiasana herina mandanga, indrindraindrindra moa Jesosy fa eo anatrehanao, mandanga eo anatrehanao zay Andriamanitra. Mamindafo aminay mamelany elokay Jesosy, diovy amin'ny rahanao, sasao amin'ny rahanao zahay tompo malala. Misy fotoan'izay Jesosy mamitaka ihany ko, satria misy olona manao komande Jesosy malala, ary eo anatin'ireny mety mpandraraha lehibe mihitsy manao komande Jesosy, fa tsy mba hoentina ihany amin'izay zavatra tena ilana azy ny vola, fa lalina ihany amin'ny filana Andriamanitra. Be dia be ny manao an'izany, ary misy fotoana raha tonga hatraty am-piangonana ny zavatra tahaka an'izany Jesosy. Alaina ny vola kanefa tsy mandeha any amin'izay lalana tokony hitondrana azy, mamitaka mandangy, ary tohatra ny anao mihitsy ary ny fitana i Jesosy. Ny olombelona azonay fitana, fa ianao Jesosy tsy azo fitana zany Jesosy malala. Fona aminao zay ny amin'izany Andriamanitra. Misy fotoan'izay mifandangy amin'ny namanay Jesosy, mamindrafoa mamela heloka Jesosy malala. Avao zay mba iorina marina ato aminao, ho tonga olom-baovao araka ny teninao teo Jesosy malala. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy malala, misaotra Jesosy malala. Vehivavy rehetrarehetra angatahako hira hoe ho any amin'iza moa zay. Ny rahalahy kosa ao ka hitoy hivavaka tsika rahalahy, ho any amin'iza tsika rahalahy hivavaka ao anatin'izany. Ny anapavy rehetra angina hivavaka, fa ny rahalahy rehetra ndray hiran'izany ho any amin'iza, ho any amin'iza ataontsika mafy rahalahy. Ianao ire no sakazako izao, sitaiwa sitaiwa, ianao no antena, ianao no antena isana. Tsika rehetra hiaranao ho any amin'iza moa za Jesosy, ajantsika fekira dia tsika rehetra hiaranao hoe sorisita io a sorisita io a ianao no antena, ianao no antena kuisana. Dao ity tanana mafy ho any Jesosy tsika tsiraray avy, voninahitra eo an'Andriamanitra irery any. Halleluja. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Mizara lasana bavy mino mahazo aterantsika, mino fa
isy matetika ny fotoana tahaka an'izao. Aizy ray aman-dreny teo mino fa isy matetika ny fotoana tahaka an'izao. Efa tiva ifarantsika, efa ho avoko dada hanao an'ny tsodrano sy ny zavatra rehetra. Eto vao resy lahatra an'ilay hoe Jesosy tany tendrombohitra 3 andro. Satria zany zao raha fitinana le tamin'ny maraina dia hoe asiana drafitra, asiana planina tsara dia mandinika tsara vao miditra amin'ny sehatry ny asa amin'izay tena miasa. Zay ve losa tsy zay le teo? Dia avy eo dia hoe izay tsy miasa ao kaninona tsy hinana. Dikan'izany tsy maintsy maninona? Tsy maintsy miasa. Dia misy zavatra hovaina koa zany ao, araka ny atendry pasteur Mahefa teo indray hoe mba hovaina ny ao anatin'ny tsena. Dia ozy ako be dia be zany zao ny anoratra amin'izay. Inona daholo ilay teny hosoratana ohatrany tsy vita androany. Zay maresy lahatra anao hoe tena 3 andro ihany angamba mety fa be dia be zavatra tsy voaresaka fa mba ionina amin'izay tratrantsika androany alohantsika. Nisy koa teo fampianarana be dia be teo hoe rehefa tonga olom-baovao amin'izay ianao izy dia latsaka aminao fanany Jehovah dia lasa inona olom-baovao ianao dia sy azony tananao atao dia maninona ataovy. Tena marina zany. Nahitsy ny pasteur Miora koa tamin'ny tenin'Andriamanitra daholo moa zany fa tsy izay nitarika teto ny nanitsy ny tokony atao. Dia i pasteur José Alain teo ny teny hoe asinareo pasteur José Alain ohatra ny tary sa nanatrika hatramin'ny voalohany teo foana ve pasteur? Hatramin'ny voalohany mihitsy kely angava tsy hitako fa raha nanomboka ny fotoana teto dia inona ny teneniko voalohany teto? Tena zay ny ratsy manao fifadikanitsika dia rehefa mody dia adiny daholo. Dia avy eo teo ohatra ny tsisy ninona voarainiko teo fa ny teniny voalohany teneniko teto dia hoe ahoana? Malahelo Jesosy. Tsy zay dia ina mampalahelo azy? Tsy hoe ianao kely hoe nanoa dia tsy hany aloha mitsika manko vao maheno hoe malahelo Jesosy dia efa hoe maty indray tsika. Fa malahelo Jesosy fa maninona? Vingavingainy devoly tsika zanak'Andriamanitra ary poteny any amin'ny sehatra asa sy ny rehetrarehetra. Dia ahoana ilay teny pasteur José Alain teo tao amin'ilay salamo hoe le salamo 12:5 hitsangana hoy dia Andriamanitra hamonjy izay vingavingain'ny sasany. Tanteraka ny fifadikanana antsika teto androany ary nidina tokoa Andriamanitra, nidiny Jesosy namonjy anao, namonjy atsika. Mety tsy voaresaka ny hoe télétravail le miasa ry amin'ny zone mety tsy voaresaka zany, mety misy sombosombony zany ny dika hoe nitohizandray amin'ny fotoana rehetrarehetra izay ahafahanao mianatra. Fa marina fa ho asiantsika soratra ny vitrine le kaika zany mety ho asiana soratra mianarana manaraka angamba ny hoe ahoana ny atao amin'le kaika hoe tsy ny mofy ihany ve ny velomany. Tsy vita zao zany fa ianarana manaraka fa ozy koa Davida nefa ny hoe atao apoko ny raketako ny teninao mba tsy anotako aminao. Ninina tenin'Andriamanitra voarainao androany raketa ao am-po. Zay ny amezana anazy. Mbola iteny mo pasteur mandra-piakatry dada anao an'izay tokony ho ifampizarany amintsika ihany koa. Mino fa haritra an'izany ianareo na dia amin'ny 4 mahery ary zao mba hanaja foana ny dadintsika ary anaiky foana ny fandaminana izany dia mba hitoy ao anatin'izay tsika. Ndray tiaka mafany tomposika rehetrarehetra. Fantatra fa manana etaetsika rehetrarehetra ary zany nefa niomanantsika hatramin'ny herinandro ny lasa zay rehefa naheno nyity filazana ity fa isy vavaka sy fifadikanina eto. Ary fantatra fa niomana amin'izany daholy, na ny manana vady maditra, na ny manana zanaka maditra, na ny ve saratrosa, na ny ve tsy manana janaka, na ny tsy manana vady, nefa teo amin'izany toeran'izany tsika rehetrarehetra dia hoe Jesosy androany hoe fantatry ny vavaky ny mino ho avy azy ao hamonjy azy. Ndao atsika iainga fitondrana-bavaka tsika. Hitsangantsika rehetra ary iainga amin'izao fitondranam-bavaka zao satria hiakatra ny ray aman-dreny lehibe ataontsika nira hoe Andriamanitro
Andriamanitro dia ivavaka ho an'ny marary pasteur José Alain, ivavaka ho an'ny manana olana ny tenako, ivavaka ho an'izay mitady zaza kosa i pasteur Anjato, ivavaka ho an'ny mpianatra rehetrarehetra i pasteur Luther, ary ivavaka ho an'izay rehetra mitady vady i pasteur Romia. Dia vitsy zay dia ataony dada ray aman-dreny antsotrano sy izay teny fohy ambariny amintsika ao. Andriamanitro ataovy amin'ny fonao tsara tokoa izany izy zany. Vavakantsika ho an'izay rehetra marary iankoa hangataka amin'i Jesosy itsika. Saotra indrindra Jehovah Andriamanitra iray fa menao fotoana izay ahafahany miona tahaka an'izao. Sambatra ery izay afaka miona maro be ohatran'izao. An'izao misy manrery Jesosy any ivelany rika rehetrarehetra any andafy any, mety tsy mba afaka niona taminay niaraka teto. Misy any amin'ny hôpitaly any, any amin'ny maternité, mety misy any amponja mihitsy ara Jesosy ankehitriny. Miraisaina sy foamam-panahy nefa izay na dia tsy mifankahita ara. Misy koa hatrany ambany-driana any Jesosy. Mampiakatra ny vavaka eo anatrehana ianao le Jehovah Andriamanitra rainay tsara indrindra. Manondrika ny saina sy ny foamam-panahy izay. Mandadilady eo anatrehana. Tsy mendrika akory izay ny antsoina hoe mpianatra ao na zanakao. Tsy mendrika akory izay na dia niantsy ny anaranao ary. Fa ny androany efa tena mindra fo taminay ianao. Ndreto izay mifampitotram-bavaka Jesosy ho an'izay marary rehetra. Na mety arety ninona izany Jesosy na inona, tsarovy araka ny ampianindra fonao. Tsarovy ny teninao hoe nidiakaboka tamiko ny efa nanasitranana nareo ianao. Na inona Jesosy aretina na amin'ny fiainany andavanandro, mety misy aretina ao amin'ny asany ao Jesosy, idiro manokana izany. Rehetra izay manaiky mba hidiranao an-tsehatra Jesosy androany. Dia mesaraka ny fomba anao Jesosy eo. Misy aretina mety efa tsy hita mpanafana intsony. Andriamanitra anao, hoentina eto anatrehanao, tsy noho ny aminay Jesosy fa noho ny amin'ny anaranao sy ny diakaboka taminao Jesosy. Mba tsarovy Jesosy ny indra fonao lehibe. Mba tsarovy fa maty ho anay teo ambony azy fijaliana ianao. Enganeza rehetra mba narary tonga teto, nanana olana tonga teto ka nitaraina marina taminao, niantso ny anaranao Jesosy. Teo marina amin'ny teniny hoe izay rehetra miantso ny anaran'ny Tompo teo vonjeny izy io ianao. Ary rehefa nanome toky ianao fa raha eto amin'ity toerany ity ianareo, raha resy anady ianao, raha marary ianao, ninenina mitranga amin'ny fiainana ka eto no mitaraina eo anatrehanao. Teo marina ny teninao hoe fa masoko sy mifoko dia ho ao mandraka riva. Fa ao re ny olanay Jesosy idirany sehatra amin'izany aretina itsiraray avy zany. Na inona zany karazana aretin' izany na inona zany androany, mitenena fotsiny Jesosy hoe
angatrana amin'ny aretinao teo sitrana izay androany amin'ny anaranao no angatana izany mba hitsatra ny aretina rehetrarehetra manomboka androany no ny amin'ny anarany Jesosy avany Nazareta mihitsy no anonany zany ka ho marina aminao teny hoe tsy tahaka nidiranao teto ny voanao eto amin'izao toerana izao fa na inona karazana aretina rehetra dia nidiakapoka tamin'i Jesosy Kristy Tompo no nanasitranana anao ko andeha amin'ny fifaliana izay hivoaka amin'izao toerana izao rehefa avy eo. Misaotra indrindra Jesosy dia rainy mandrak'izay ny anaranao masina. Amen. Efa reny Jesosy tolo vavaka no manao tena tokantrano tany andehantsika nomira hoe fararano fiotazana dia hiakatra eto ny ray aman-dreny lehibe anao latiny asy miaraka antsika. Beno aho fifavoarainareo daholo ny afatr'Andriamanitra napetra ny tao am-bava nreto mpanompo reto nanaraka nandinika aho dia ny tompo finoana za mino fa zay rehetra voalaza teto dia tsy avy amin'olombelona fa avy amin'Andriamanitra. Raha avy amin'Andriamanitra tokoa ary zany satria no andray ny fanahiny masina araka ny voalaza antaneo amin'izay izy toy izy rehefa ny an-trano antaneo amin'izay izy mioany fananao masin'Andriamanitra araka ny tenao androany reto ny manahirana angamba noho ny amin'ny retina lazao azy zany tongava ty an-tranonay manana fotoana amin'ny alina miresaka amin'ny rery eo amin'ny efitrano ray efitrano ray raha tsy manana zany ianao dia andraso atory daholo ny olona rehetra zay anova mivavaka ambaranao amin'izao daholo androany raha io ny aretinao satria fa mibebaka ianao anasitrana anao zany ny herin'ny fanahy masina zany raha mino an'izay rehetra voalaza teto anao androany raha ny asa be dia be nefa nitoloran'ny asa mahagaga variana reny maty vady reny nitoroy ny lalana maty zay Jesosy le mahita vola sy pikarama aminay maty zanako enina
tomany tamin'i Jesosy raha mbola misy zao Andriamanitra eo vijeo zahay. Teny tamin'ny Andriamanitra ny alina hoe mandehana ho ahy ianao mivarotra vary sy loka eo an-tany malalaka. Tsy misy toerana tsony any Dada. Lady izy ny nangataka, lady alina izy nahazo, alatsinaina izy tany amiko. Izy milaza fa tsy misy. Hoy izy mantsasa, mandainga ve zany Andriamanitra aminao? Verina amindray le feo ny ariva, ny alina. Mandahana ho ahy ianao manao vary sy loka tsotsotra eo. Tereko izy, araza miandry terena, fa angatao izy, fa miresaka amintsika izy sanandro sanandro. Mandehany ianao, naveriko tamin'izany, aza manohatra azy. Latabatra kely zay netiny, latabatra ny mpianatra, dia ao ambany izy mikopaka vary ray volany, dia anana sy henomby kely ny tetetehina. Fa nilazaiko anao, ahy ireo mpitarika posy rehetra eo matahotra ny hiditra any anatin'ireny trano tsara tarehy ireny, dia nilahatra ohatra ny eny amin'ny rahasalamany makatia ao amin'le vary kely. Tapitra iny dia mikopaka indray n'ilay zanany, tapitra iny dia mikopaka indray ilay zanany, tapitra iny. Voaheritaona sy tapany zany tantara zany. Zay anao tsy mahalala an'izay madamo izay intsony noho ny fitahin'Andriamanitra miaraka amin'ny finoana. Ataovy ampy ho anao izay ny fianarana ho an'ny ankizy, miteny aminao izy araka ny voalaza tamin'ny lahady tao, ambarany aminao hoe ty matematika ity tsy hainao, ianaro mpahatonga amin'ny baka. Ity histozeo ity tsy hainao, ianaro mandra-pahatonga amin'ny baka. Zany neny Mandriamanitra, zany ny antony hiatsapazana azy tahaka izao anaovana fifadikanina. Mba hinonareo fa miaino anareo Andriamanitra, dia mino dia tanterao azy nolazainy taminao. Vavaka isika. Jesosy misaotra anao zahay fa tavita ny asanao androany, ny sitraponao. Ny olona mibebaka, zany no mahazo anao, zany no miresaka aminao. Ka aza velanao andalo foana ny fotoana androany, fa hamarino ny tenina lokon'ny vavany mpanomponao rehetra teto androany, mba ho tamana, ho ravoravo, manana anao zay zokinay malala anay, mpanolontsaina mahagaga. Misaotra Jesosy, misaotra Tompo. Rainay izay ny an-danitra, ho masinanay ny anaranao, ho tonga ny fansakanao, atao anay sitraponao ety tahaka ny any an-danitra. Meonay anio ny anina sahazo nay, ary mamela hany eloka tahaka namelanay izay meloka taminay. Ary tondra ny mifakabana, nanafana amin'ny ratsy, hanao ny fantsakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisy ny tsodrano, hitanao ane Jehova, hiaro anao ane Jehova amin'izay alenao rehetra. Ampamirapiratra ny tavany aminao ane Jehova, hiresaka aminao androany, hanoroherana anao androany, hanolontsaina anao androany, hanandratra ny tavany any amin'Andriamanitra ray izy, hivavaka ho anao, mba tsy ho levona ny finoanao izay novolenao androany. Saotra Tompo, dia anao ny deranao ny aza, anao ny voninahitra mandrakizay. Amen.
Jesoa apetraka amina. Fandaika ny fanahiako rehetra asa vety Asa fikelezanaina asa fikelezana sisy miafina aminao sy miafina etaeta voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany. Halleluia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro endrika voninahitra tany rehetra tanteraka tokony izany raisiny zanaka ary ny fanahy masina. Dia samy mahereza tompoko ny tompo momba anareo. dia misaotratsika rehetrarehetra misaotra an'ireto mpiatsa fidiran'ireto nanafana ny fadikanina tamin'ity anio ty voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Amin'ny alarobia ampatsevitsika rehetra fa fisotronan-dra Jesosy amin'ny alarobia ao anatin'ny fotoam-pifoazana.